sampiainana intiku tianimbai tiandidikai timisi fitaarani sanadu tiaku tanterina fatena tsizake oh Jesus similana wani yawe ampitatazi manindikai tuandindikai nyavuni unza intini nirivuta eritutsitu atu sankanunari oh ampangilu Jesusio uataru teneri mafiju tianidikai famairi lona kazitu tuatu miadiriawe miadiriau kumilizani sandinawau anuanai Jesus malalu Lai sambukeli que famila uvaki wavelini unza maeri mafati Davidi ciniranwe didirananganu timisi maritau timisi miteri fangyana amunzai fisau mia direri oh Jesus similana wani yawe ampitatazi turukandanau famiadanau niteni miadiriri yawe miadiriri kumilizani sandinawau anuanai Jesus malalu oh ampangilu Jesusio anuanai Jesus malalu. Androany voalohany volana May 2024 ao anatin'izao fotoana ny confinement total eto Madagasikara izao eto sika mitady an'Andriamanitra miarabantsika rehetra any tokantrano any na eto Madagasikara na ny mpitan-dranomasina rehetra manaraka izao fifadikanana iarahan'ny fiangonana protestante vaovao eto Madagasikara na ny FPVM rehetra na ny tsy FPVM ihany koa ary fa te hitady ny tompo te hitady ny tavany ary te hanantona azy bebe kokoa dia isika rehetra
no iaraka eto amin'izao toerana zao. Hoy ny Matio toko fahenina ny andinin'ny fahenina manao hoe fa ianao kosa raha mivavaka dia midira ao amin'ny efitranonao, ka rehefa voarindrinao ny varavaranao dia mivavaha amin'ny rainao izay ao amin'ny mangingina, ary ny rainao izay mahita amin'ny mangingina no hamaly anao. Ao tokantranao ianao mety mirindry baravaranao, zany ny soratra masina andesika mba tena hitokana mihitsy ny androany. Misaotranao ny tompo androany ny fidy ny anjara tsara. Mety azotsika natao tompoko ny nandeha nanasa lamba androany satria fotoana malalaka. Mety azotsika natao ny nanao karaoke ao tokantranao, nanao sakafo be dia andeha ifety aloha fambazara ary nisy fotoana hipetrarana. Fa hoy Jesosy hoe ry Maria, ianao ny fidy ny anjara tsara, dia nipetraka eo tongotry ny tompo iain'ny teniny. Ianao le nifidy ny anjara tsara, ianao le nifidy hipetraka eo amin'ny tongotry ny tompo, eo pototry ny radio io ianao tsy mahita maso anay amin'ny alalan'ny radio, fa eo ianao nitady an'Andriamanitra. Hitan' Jesosy zao azakazaka ataonao zao, aza matahotra hamaly ny vavaka ao rehetra izy. Andeha hiantso ny fanahy masina alohantsika melohany nidirintsika ao anatin'ny fiankofana sy ny fiderana azy. Andao mba hitady ny fanahy masinantsika mba hitarika antsika tsirairay avy, ary mba hampifantoka antsika mihitsiny dia ny fanahy masina no hitarika antsika ao anatin'izany. Teneny mihitsy ny mamenoa ty anatinay ianao fanahy masina, mba tena aheno ny feon'ny tompo ianao androany, ary tena hahita azy tokoa raha mitady amin'ny fonao manontolo. Andao hiteny tompo ka sy indray ny fonay ary tsay aminay ny fanahy masina. Angatahako sady ianao mba hitsangana ao tokantrano, angatahako ianao mba hikipy tahaka ny mivavaka mihitsy ny tena hivavaka ao anatin'izao izy zao. Tumpuoka sinijai difunai Narutai amirai Nifanai masina Tunitani Pentecosta Tumpuomi dinuai Vamos ouvir tia de Tumpuo. Tumpuo kasinijai difunai Arutai amirai Nifanai masina Tunitani Pentecosta Tumpuomi dinuvai Nifianana Fanai masino Abi Fanai masino Bibirare Fanai masino Feokira dia endao hivavaka tsika akataka ny fanahy masina. Angatao ny fanahy masina mba hiratsaka ao anatinao mihitsy ny ampivavaka anao, ampifantoka antsika amin'izao fifadikanina izao, mba tsy handreny antsoantsony nofo amin'ny anoanantsika, fa mba tena hifantoka amin'ny fanahy mihitsy ny androany. Lazao amin'ny tompo mihitsy ny fanahy masina midiny ianao, aty anatiko anatin'ny fisainako, anatin'ny foko, anatin'ny fanahiko, amin'ny tenako manontolo. Fa rehefa feno ny fanahytsika, tsy mahatsiaro reraka sy mangozozo na oviana na oviana. Fanahy masinao midiny ianao aminay tsirairay avy. Fanahy masinao mameno tanteraka isa-tokantrano androany ianao, amin'reto vahoakanao mangeta ety reto, amin'reto vahoakanao tena mitady ianao, amin'ny fony manontolo Andriamanitra ao atokantrano izy. Mba tsy alamainy izay amin'izao vavaka fifadikanina izao, fa tena ndray niery avy aminao Andriamanitra. Tahaka ny mpianatra rehefa nirindra baravarana, rehefa nitady ianao, latsaka ny fanahy masina tamin'ny andron'ny Pentecosta. Tonga mpianatra samy toro ny filazantsara, tsy natahotra nizanizy, mba ho aminay zany. Ndao avy antsika tompoka sy indray ny fonay. Fanahinao. Nifanai masina Tunitani
samy amin'izao tsika fanahy mipirinao fanahy masina aby fanahy masina mipirina re fanahy masina teoria voitoanao ny foazaka se fanahy masina avy fanahy masina aby fanahy masina mipirina re fanahy masina teoria voitoanao ny foazaka fonao androany anjakan'Andriamanitra voitoanao ny foazaka sokafony fonao idirany le mpanjaka androany voitoanao ny foazaka sotra Jesosy riava malala hoy ny tenin'ny soratra masina hoe zay tarihan'ny fanahy masina zany ny zanak'Andriamanitra meteza ianao androany tena tarihan'ny fanahy masina misy ny androsika andeha hideran'Andriamanitra tena mifantoka amin'izay tsika ankalaza le mpanjaka ny mpanjaka fa manatrika antsika ho tokantranao izy manana finoana amin'izany ianao fa eo tokantrano eo anilanao eo le mpanjaka manorina ny seza fiandrianany amin'ity androany ity andao ame voninahitra azysika voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery any halleloia masina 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 Jehova tompony maro enky ny voninahy ny tany rehetra amen nde tsika hideran'Andriamanitra amin'izao tapany voalohany zao ny amin'ny salamy fadimy amin'ny sivifolo ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fafito teorinan'izay tena hitarika anao zay amin'ny fisaorana na dia isika mbola mifanatrika zao ary havana ianao amin'ny Facebook io ianao natokantrano any mbola velona ina trapamonjena tsy tratry ny areta mandringana mbola velona tena hitarika anao zay tena isotra tena isotra tena isotra n'Andriamanitra tsika ao anatin'ny reto hiry reto hoe raha eo misotra anao zay ianao zay nararika ny sitraniny dia fotoana zao amin'izao tapany voalohany zao hitarika ao anatin'ny fisaorana dia hivavaka fisaorantsika anandratra an'Andriamanitra salamy fadimy amin'ny sivifolo ny andisika rahantsika mamaky ny andininy voalohany ka hatrany andininy fahavalo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe avia aoka isika iobo an'i Jehova aoka isika anao fifaliana ho an'ny vatolampy famonjenantsika aoka akeo anatrehan'ny fiderantsika aoka anao fifaliana ho azy amin'ny firany isika fa Andriamanitra lehibe Jehova ary mpanjaka lehibe ambony Andriamanitra rehetra izy eo an-tanany fitoerany lalina amin'ny tany ary azy ny tendrombohitra avo azy ny ranomasina fa izy no nanao azy ary ny tany maina dia noforono ny tanany avia ka aoka iondrika siankohaka isika aoka isika andohalika eo anatrehan'i Jehova mpanao antsika fa izy no Andriamanitsika ary olo ny fiandry sy ondry tandremana isika enganeka ho ianareo anio ny feo manao hoe aza manamafy ny fonareo tahaka ny tao Meriba sy tahaka ny tamin'ny andro tao Masa fony tany anefitra amen andao hisotra n'Andriamanitra tsika anatiny tery hoe raha eo misotra tao iantsoantsony misotra fa mivelominao zay misotra fa mbola narovanao tamin'ny alalan'ny rahanao zay Tupuku siadia malitru yanoma singatu sanatu ariana ndrataku fanifanahy ariana ndrataku izalifa amaly vavaka sy namelona indray tineraka ampanahy
rehetra miaramira mafy atao ahoany velarapolo misy ny fisaoran'Andriamanitra ny amin'ny fitahiny rehetra izay nomeny antsika riavana ho anao izay nararika sikana dia hisaotra azy eto any anasitrana ianao Jesosy Arkiuna nafaka fatka zay nangeja ankehitriny mivanao Jesosy zay mahatsara fanafahana rehetra tena hisaotra ny tompo izy androany atsika zany riavana ho anao izay natsiaro tamin'ity volana iny tao anatin'ny ty aretiny ty hoe tena narary afa sitrana tena mba teo mba vahoana fa sitrana ho anao izay fa nangotsikotsika ohatra nefa tena hoe ho lasa fa sitrana hoy ny mpanao salamy izay nivakitsika teo hoe avia aoka iondrika senkohaka isika aoka isika andohalika ao anatrehan'i Jehovah mpanao atsika rary ny loatra raha andohalika isika mitsy nisaotra senkohaka eo anatrehan'ny tompo any tokantrano raha mety aminao ndao andohalika mitsy ntsika androany enkohaka eo anatrehan'ny tompo tantarao amin'izay ny fisaorana rehetra isaoran'Andriamanitra daholo amin'izay zay rehetra nitahinanao indrindra fa isika teo mba vahoana ny fahafatesana
tena efa tany amin'ny hôpitaly fa nisitrany ny tompo andao hisotra ao anatin'ny vavakantsika mangataka ny feokira mba androtsirotso moramora ao ianao kosa ny tokantrano any vavaka tena hisotra miantsotso fisaorana na ny raha ny anjeliny Jesosy niaro anao ny rahan Jesosy nanasitrana zay rehetra sitrana tamin'ny rahan Jesosy zao ny fotoana to dia atomboy ny vavaka ao dia mivavaha ianao tena misotra midera mankalaza zao Andriamanitra hivavahantsika zao mame voninahitra anao zay Andriamanitra amin'izao fotoana fifadikan'izao araka nira teo fa tena tsy ampy ny fotoana hiderana sy hankalazana raha ny tena tokony ho izy tokony ty tontolon'andro te dia tena hisotra anao fotsiny zay manome voninahitra anao Andriamanitra satria maro taminay Jesosy na ny tenak'izao aza efa nandondomba ravarana ny aretina efa nandondomba ravarana ny fahafatesana efa niatra taminay mihitsy zany aretin-jaly fa misotra satria nisotranao a Jesosy betabe ny ankonana sy ny fianakaviana ny antsoantso tena amin'izao vanim-potoana zao eny amin'ny hôpitaly any Jesosy miady amanaina tena mitady oxygène be dia be Jesosy nefa mitomany na moyavana fa misotranao zay Jesosy fa mbola nomenao tombonandro pahavelomana misotranao zay fa mbola nomenao fofinaina mahavelona misotranao zay fa mbola narovanao tamin'ny loza sy ny ratsy rehetra indrindra zao fa zao tena valana retiny zao Jesosy misotranao no arovanao misotra Jesosy rary loatra raha zao fotoana zao mihitsy tena iankofanay eo anatrihanao tahaka ny fanao ny lanitra any an-danitra any tahaka ny fanao ny anjely sy ny olo-masina tena menkoaka amin'ny fony manontolo mihitsy manandratra sy manome voninahitra anao nay mpanjaka nay le tomponay Andriamanitra tsy mahafoy anay misotranao Jesosy tsy avelanao ho viravirain'ny aretiny zay ty viravirain'izao korona virus zao zay tena misotra Jesosy amin'izao fotoana zao zay tena afoy na dia ty tontolon'andro ty aza Jesosy malala afoy na dia ny sakafo mihitsy ny aza fa hisorana anao hankalazana nomezana voninahitra anao misotra ny amin'ny rahanao Jesosy latsaka teo ambony azy fijaliana zany ranao zany nampianarinao hoe sotroinareo ny rako fa zany raha zany manasitrana be da be tany tokantrano tany Jesosy efa tsy navita tsony ny fanafody tsy navita tsony ny hery fiarovana zay natao hoe nohanina mba hampiakatra an'izany fa rehefa nisotro ny rahanao Jesosy tena nisotro ny rahanao tamin'ny fony manontolo na dia rano mangatsika azy fa nanana finoana fa ny rahan Jesosy tena nanasitrany zany tena nanafaka zany tena namonjy zany ataona iahoana Jesosy tsy hisotranao fa raha tsy maty teo ambony azy fijaliana ianao tsy nisy zany Jesosy tsy nisy zany raha nanasitrany zany fa efa nanome antoka ianao hoe aza matahotra fa zahako any hanasitrana hamonjy anareo misotra indrindra Jesosy ataona iahoana ny tsy enkohaka eto anatrihanao amin'izao vanim-potoana izao hanoho ny fisaorana anao hanoho ny fankalazana anao Jesosy mankasitraka indrindra any tokantrano anao mbola tohizo ny fisaorana tena raha mety ndao hoe kotra anatrihan'ny tompo mihitsy andao mbola ataontsika ty hira anankiray hoe misotra anao a Jesosy misotra anao ny amin'ny famonjena nataonao tena ataontsika mifotsika manontolo zany tohizo ny vavaka ao raha mbola tena mbola hitanao fa maro be ny tokony hisoranao amin'ny tompo hoe tena tohizo fa izay kosa tena hisotra ny tompo anatin'ny ty rakiray ty hoe misotra anao a Jesosy misotra anao mbola afaka manoho ny vavaka ianao ny tokantrano any tompo ka raha satrinao ny arahira fisaorana fankalazana andao ndraytsika hira ny ty rakiray ty hoe misotra anao tompo mikofa mihitsy ny anatrihan'ny tompo ianao ataovy amin'ny fonao manontolo ny fisaorana azy misotra Jesosy asandrato ny tananao androany zay mbola verinaina andeha hisotra ny tompo zay mbola manapofinaina androany hisotra ny tompo izy Pamonjena vya minojay sy tambo isaina ny
fitahina tobakao anaisanakao malalanao ifasoavana aminao ampiuzarai no anao sy hoay ka misatrana ataontsika rehetra hiara hisaotra ny tompo hoe misatranao fahasoavana dia fitiavanao fa lehibe toko ny soa zay vitanao misatranao eo ny iranao misaotra ny tompo misatranao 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 misotranao zay tompo misatranao misotranao zay Jesosy misatranao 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 tsarovy zany fahagagana nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao zany raha ny tena tokony izy tokony hitondra fanatitra tsika androany fa ny fisaorana ataonao an-tranao hitan'ny tompo zany mendriky ny omboninahitra ianao Andriamanitra izay rehetra misy ny misotranao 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 Jesosy izano mihoatranao tsy misy nitahaka anao fitiahianao tsy misy ny mihoatra anao Andriamanitra lazainay androany fa tsy misy ny tsara mihoatra anao ho ianao no Andriamanitra lehibe tsy manisa ny eloko ay vetika tsy misy ny tahaka anao Domani misotra n'Andriamanitra hoe misotra anao a tompo sotranao zay Jesosy zany fiankofany zany misy nataony isa-tokantrano isam-batan'olona androany tena misotra araka nirany teo fa be ny famonjena nataonao ndaontsika mbola isotra an'Andriamanitra mbola afaka misakafo ianao mbola nomeny sakafo ianao mbola nomeny vola afaka hividanana sakafo ianao mbola mipetraka ao anaty trano ianao mbola afaka mandre zao vonjam-peo zao ianao amin'ny alalan'ny fanananao radio fa raha tany ty tsy nanana an'izany ianao very ny fanatsika ndao isotra an'Andriamanitra igny kotsika mangataka anao mbola hitoy ao anaty vavaka amin'izao fotoana zao isotra an'Andriamanitra tsika satria mbola nisy zao fotoana zao nomany ny tompo atsika amelona ny fanatsika tsirairay avy misorany amin'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra zay nomeny fitaovana indrindra fa ny mpanompon'Andriamanitra dada randrenatoandro zay nanaky fitaovana mahomby ampitana ihany koa izao afatra zao any amintsika tsirairay avy toy izo ny vavakantsika ny tokantrano any zay koa mbola no mivavaka ety amin'izao eto amin'izao fiangonana zao tena isotra an'Andriamanitra aloha tsy hainay ny angina Jesosy mbola mitoy ao anatin'izao fisorany zao misotranao ny anomezanao anay tsirairay avy tompo malala sakafo mbola hivelomanay mbola omenao maraina atoandro arivo zay misy ary mihinana hatramin'ny mihoatra noho izany misotra ihany koa ny amin'ny fahafahana mbola mihinana an'izany satria na dia manam-bola aza nge hinanana an'izany misy tsy afaka mihinana an'izao satria marary aty
tratran'ny aretina ianko fa mbola menao fahafahany zay tsiraray avy misaotrany amin'ny trano zay mbola omenao itoeranay koa ary amin'izao fotoana zao dia miafina ny atokantrano any ny tsiraray avy mivavaka mitady anao misaotra Jesosy malala misaotrany amin'ny fitahina mahagaga zay nataonao ny amin'ny fiainanay tsiraray avy Jesosy mety tamin'ny fianarana zany mety tamin'ny asa zany ary na dia ao anatin'ny confinement zao aza Jesosy maro ny olona mitaranao tsisy asa tsy misy vola fa maro koa ny tahinao anatin'izao confinement zao Jesosy maro koa Jesosy no asoavinao nandrotsahanao ny fitahina mahagaga Jesosy be dia be raha ny zavatra tokony ho tany saina eto nisy saorana anao tompo na dia amin'ity fotoana androanyity fotsiny azy tsy ampitsolo ny alahady hoe ny alahady zay nivavaka fa tena androany zay tena anokana arapitsiko zay mbola eona aminao amin'ny alalan'ny fandraisana amin'ny fanasan'ny tompo fahasoavana ane zany Jesosy fitahina ane zany Jesosy ataona eonany sy ankalazanao Andriamanitra ndreto zay Jesosy na dia zay ora sy nitra vitsy zay aza mba ny hafahana iny koaka teto amin'izao toerana satria mbola zarazarany samy manany azy koa ny fanomezam-pahasoavana mbola misy mpanomponao maro be koa hitondra ny hafatrao hitondra ny teninao ndreto zay Jesosy manambatra zany fisaorana zany manambatra zany fankalazana sy fiderana zany tsy mahitaky ny fomba ny any an-danitra zay tsy mahitaky ny fomba ny anjely zay fa tsotsotro zao ihany Jesosy fa tena raisy fa tena vokatra ny fonay ny fiderana sy ny fankalazana anao manao hoe masina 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 Jehova tompony maro enky ny voninahiny tany rehetra amen afaka mipetraka ianao any tokantrano any mamonjy ny fitoerana fa izao kosa sika riavana dia hiditra ao anatin'ny tenin'Andriamanitra avy hatrany ny ray aman-drenitsika dadarandrena atoandro araka ny afatrany dia tsy ho avy eo aloha izy fa mety isy fotoana ihany izy be ty andalo kely eo fa ny ray aman-dreny tonier manina kosa ny manatrika itsika miaraka amintsika eo mbola ndray anjara eo izy dia isaorana sahady azy ny amin'ny fanekena n'izao fotoana izao misaotra nreto mpanompon'Andriamanitra reto ihany koa ny mpiantsa fiderana ao ireo pasteur namana zay nanaika ihany koa hiaraka hifampahery amintsika amin'ity androan'ity ka dia melohany andraisantsika ny pasteur José Alain izy dia aveny amin'ny fiangonana akady efajoro eny dia andaotsika ny hira hoe fanahy eo midiny ianao atao amin'ny hira ny groupe ba atsotsika ny fanahy masina atsotsika ny herin'Andriamanitra mba hampibebaka amintsika satria ny vavaka ataontsika androany dia fifadikanina fibebahana izy no hitondrantsika ao anatin'izany ka dia angataka ny fanahy masina trantsika riavana mangataka anao hitsanganao tokantranao dia hiantso ny fanahy masintsika fanahy masina nitarika antsika ny amin'ny teniny androany fanahy eo midiny anao ka fenoy tanteraka rako finerinao ao mba andeha tsy horeraka fanahy eo midiny anao fanahy eo midiny anao ka fenoy tanteraka rako finerinao ao mba andeha tsy horeraka tsika ilaza hoe tena milanao ny tontolo mpiainako Andriamanitra tena milanao tontolo mpiainako tsy mahefa ninonao raha tsy eo ianao fa ny herinao eriany no mba mampatanjakay raha mandresy anao tenoy anao tena milanao tontolo mpiainako tsy mahefa ninino raha tsy eo ianao tsy mahefa ninonao raha tsy eo ianao fa ny herinao eriany fa ny herinao eriany no mba mampatanjakay raha mandresy aho tenoy anao raha mandresy zay dia nony amin'ny anaranao masina indrindra sy miherinay nantanjakay akory aho fa ny herin'ny fanahy masonao ary zany herin'ny ho ekinanay
Sotra Jesosy fanahy eo. Fanahy midiny Kafenohy tanterakao. Kafenohy Teneny Jesosy rakofonyerinao ao. Rakofonyerinao ao. Mandeha tsy horeraka. Mandeha tsy horeraka. Fanahy eo midiny anao. Fanahy eo midiny anao. Kafenohy tanteraka. Rakofonyerinao ao. Mandeha tsy horeraka. Atsaratsika ambony tanana angatatsika tena mila. Tena milanao tontolo mpiainako. Tsy mahefa ninonao raha tsy eo anao Jesosy. Tsy mahefa ninonao raha tsy eo ianao. Fa ny herinao rery any no mba mampatanjakay. Raha mandresy aho teny tena milanao tontolo mpiainako. Tsy mahefa ninona raha tsy eo anao Jesosy. Tsy mahefa ninonao raha tsy eo ianao. Fa ny herinao rery any no mba mampatanjakay. Raha mandresy aho teny ianao. Sotra Jesosy manay masonao no antenanay hitaridalana anay androany Jesosy amin'izao fotoana ny fibebahana izao. Miasa Jesosy araka ny fombanao fa tonga ny fotoana ankehitriny izay anandrapana amin'ny zanak'olona ianao Jesosy Kristy tompoko. Sotra Jesosy, sotra Jesosy. Tena milanao tontolo mpiainako. Tsy mahefa ninonao Jesosy raha tsy eo ianao. Tsy mahefa ninonao raha tsy eo ianao. Fa ny herinao rery any no mba mampatanjakay. Raha mandresy aho teny ianao. Tena milanao tontolo mpiainako. Tsy mahefa ninonao raha tsy eo ianao. Fa ny herinao rery any no mba mampatanjakay. Raha mandresy aho teny ianao. Raha mandresy aho teny ianao. Raha mandresy aho teny ianao. Sotra Jesosy, sotra Jesosy, sotra Jesosy, sotra Jesosy. Endrika hivavaka isika. Sotra indrindra Jesosy a, sampanety koa ny fitiavanao anay. Na dia indraindray ary izay mihodina eo anatrehanao. Ianao kosa tsy mitsahatra mihitsy ny tianay isan'andro. Maneho aminay mandrakariva fa zanakao izay asan'ny tananao. Dia misahirana ianao Jesosy a, mitady anay. Misaotra anao satria ianao nefa nyteny tonga hitady a sy hamonjy ny very. Fotoana tena mety ho anay izao hitodiana sy hitadiavana anao Jesosy a. Andro mahamety mihitsy koa izao a, hiankohofana eo anatrehanao. Mba ho any amin'izy moa zay Jesosy, ho any amin'izy moa no hiantoranay. Ianao rery any nge no mahavonjy anay na amin'ny andro sarotra izany na amin'ny andro mahory. Ray aman-dreny mety manadino, ny zanaka mety manadino, ny havana ihany koa mety tsy mahatsiaro amin'izao andro sarotra izao. Fa hatramin'izao itenenan'izao ianao rery ihany tsy nahafoy araka ny teninao hoe zanaka tsy andao a, nahafoy ianao akory. Raha tsy teo ianao Jesosy, asa angamba zay niseho tamin'ny fiainanay. Fa ny tanam-pahazoavanao zay mbola mitsotra mihazona anay a, zany mbola mahatoy izao anay. Koa ankehitriny fotoana hibebahanay androany, hiverenana eo aminao mihitsy satria tsapanay a,
fa tena nanota zay tsy hoe saika nanota fa tena nanota teo anatrehanao. Mitenena raha Jesosy fotoana androany ahafahana manambara tompo manerana ny vazatany rehetra ny fahatsaranao, ary ianao Andriamanitra tsara tia ny mpanoty ianao saingy tsy tia ota kosa nefa, ary zany indrindra ny tsy maintsy hankofany ao anatrehanao fa tery ny lalana makany aminao, ka raha mavesatra ny entanay no ny fahotanay tsy ho tafiditra mihitsy amin'izany vavahady ety izany. Koa ankehitriny raha tompo ny fanahy masinao rery ihany no afaka mabebaka anay, tsy hainay ny mibebaka raha tsy eo zany hery ny fanahy masinao zany. Misaotra Jehovah Andriamanitra ray tsara indrindra manao zany vavaka zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo rery ihany. Misaotra raha eo, amen. Dia mbola tononao amintsika mandrakariva ny ry havana ny fahasoavana mba hampiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Misaotra ny pasteur miorotsika nitarika ny fiderana sy fiankofana teo ihany, ary dia misaotra ihany kotsika fa anampy eto anelaketo rahalanjato amin'ity androany ity dia hiaraketo izay mirahalahy ao anatin'ny ora vitsy dia vitsy ahafahana mitarika izao fibebahana izao ho voninahitr'Andriamanitra raintsika izany. Nisy teny voalazan'ny pasteur miora teo izay tena hoe nanoana araka le teny teo hoe laza izy hoe ho an'izay efa narary mafy ozy izy, ho an'izay efa nisetrana olana dia mahatsiaro ny fahatsaran'Andriamanitra. Ny olona efa saika maty ry havana, ary ny olona tao anatin'ny aretina mafy no mahatsapa sy mahatsiaro ny fahatsarany zany hoe salama zany ny fiainana. Ny olona tsamba no mahalala ny sarobidina dia ny masoilany ihany ary ny afaka mahita, fa ny olona izay tsy mbola nandalo zany dia heveriny fa zavatra mandeha ho azy fotsiny zany rehetrarehetra zany. Zany no nampitomany raha vao niteny pasteur Mura hoe ho anao izay efa narary mafy 13 février nandevina ny dadabe anay izay tany Ambohimangarova. 13 février zany tsy nalala ny raha tao mifoha tamin'izany, narary mafy dia efa nialaina nandritra ny roa taona angarangidina, dia nentina teny poliklinika Dilafy dia efa nisy taona moa fa natao hoe efa tsy hita izay hanaovana azy fa ny andrasana fotsiny tao an-tokantrano. Tonga nefa Jesosy tao anatin'izany atao hoe fahadisom-panantenana ny ainako izany, nanambara ny fahatsarany izy ary nilaza izy tamin'izay manao hoe anakaozy izy makanesa ty amiko ianareo rehetra miasa fatratra sy mavesatra etany. Noho ny amin'izany Jesosy Kristy zany tompoko ny mbola mampitsoro eto ankehitriny ary mampitsoro antsika eto ankehitriny. Io fasana ny sokatra io no nalalako hoe aorianan'io dadabe anay ho alevin'io dia toroko amin'izay zao no ao. Amin'izany efa sepitra be, tsy afaka miaina, sarotra miaina. Nieritreritra foana hoe ho aiza ary aorianan'ny fahafatesana, ary nampatahotra indrindra dia tahaka ny gorobaka be zany io kiboko dia misy zavatra mamay be eo akaikio. Taloha mpianatra elitehilarobe dia namazovazy rehefa misy olona mpitoroteny, ianareo nga tsy isy atao dia mandany ora sy fotoana mitoroteny. Raha mba mitoroteny reny olona efa zokonjokony reny dia veriko hoe ho an'ny olona antitra ny fivavahany, ho an'ny olona efa andalam-pahafatesana zany ihany no tokony hivavaka, fa raha ho anay tanora raha mbola ho lava ny lalana tsy misy tokony hibebahana. Tena mbola 13 taona niatra tamiko tamoka izany zavatra izany. Sorako ny tompony efa satria izy no niteny manao hoe za manana ny hevitra zay heverana anao, dia rehefa nikasika ny tanan'ny tompo dia izao hitanareo sitrana soamatsara izao, ary zany nijoroka ankehitriny nalalana hoe hatraiza ho aiza izany hoe miaina ao anaty fahafatesana izany, mialaina isan'andro raha lanjato mialaina isan'andro anie zany isan'andro ianao dia manao dia kopahana amin'ny calendrier marary ianao isan'andro ianao dia manisa hoy ny teny Davida mampianarana anisa ny andro sisa vo isa ny andro isan'andro sy ny ora dia manontany teny hoe rovina ianao no handeha. Zany nandona amin'ny foko raha vao niteny pasteur Mino ho an'izay efa narary mafy dia tena nisaotra indrindra moa lereo ndry tompoko sy andry dia le raha eo misaotra isaky ny manao an'iny dia misaotra ny Jesosy Kristy foana fa zany anarana zany ry havana no natoy izao natoy izao anao zay mijereo natoy izao atsika eto amin'ity toerana ity. Indraindray mbola mety tanora ianao mandre dia mieritreritra hoe antsy dia mbola ilaina ny mivavaka ka fa androany hitodika amin'Andriamanitra itsika. Inona raha ny tokony atao manoloana an'izao tranga rehetrarehetra miatra amin'ny firenena izao. Ny Isaia toko fa 5:10 andininy fahenina no entinay mirahalahy eto androany ampahirezana antsika ary
entina ihany koa ahafahana mitodika eo amin'ny fibebahana ny amin'ity androany ity. Isaia toko fa 5:5 ny tenin'ny soratra masina ho hitantsika androany. Rehefa hitantsika zany dia rahantsika mamaky ny 5 sy ny 7 manao hoe mitadiavany Jehova dia ny mbola hita izy, miantsoa azy dia ny mbola akaiky izy, aoka ny ratsy fanahy afoy ny lalany ary ny tsy marina afoy ny heviny, ary aoka hiverina ho amin'ny Jehova ireny fa ahoana ozy izy famindra fo aminy izy eny ho amin'Andriamanitsika fa mela heloka dia mela heloka tokoa izy. Amen. Ray masinao mana masinana amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Misy mpitoro filazantsara reny mandehandeha eny amin'ny arabe eny dia matetika fitoron'izy ireo foana io teny ao amin'ny Isaia io raha lanjato sy ny mpieno ny atokantrano aminy dia mivazavaza mafy mihitsy izy ireo rehefa miteny io mitadiavany Jehova dia ny mbola hita izy, miantsoa azy dia ny mbola akaiky izy. Fa tamin'izany ny eritreritra ny tena tsy ho faty eritreritra ny tena mbola matanjaka dia ohatrany tsy tena siko fitiny loatra izany teny izany. Fa rehefa mbity koa tonga ny fotoana vao tena tsapako rehefa nampahiratin'ny soratra masina, nampahiratin'i Jesosy ny masoko nahitako hoe misy lanjany goavana be ny tenin'Andriamanitra anankiray. Hoy ilay tenin'ny soratra masina ato manao hoe mitadiavany Jehova dia ny mbola maninona ozy izy dia ny mbola hita izy. Ohatrany tehiteny zany izy tenin'ny soratra masina io hoe fotoana mamety zao marina fa mety efa hoe nodomandry ny ray aman-dreninao mandray zao fampahirezana zao. Mety nisy nodomandry ihany koa tamin'izao aretin'izao ny fianakaviana akaiky manodidina, fa ianao amin'izao fotoana izao matoa mandray any atokantrano any mbola velona iny dia eo anao mihitsy izao tenin'ny soratra masina izao. Manambara izy ato amin'ity Isaia ty hoe mitadiava dia ny mbola hita izy. Izy fotoana riavana malala hitadiavan'ny olona an'Andriamanitra fa tsy ho hita intsony izy. Zay zany aloha mila fantarina zany, misy fotoana hitadiavanao an'Andriamanitra fa tsy ho hitanao intsony izy, ary misy fotoana ihany koa iantsonao azy fa amin'izany efa lavitra dia lavitra anao izy. Marina fa mora kely amintsika ny miantso hoe Jesosy Kristy. Mora raha miteny zany zao tsika ny atokantrano ny averina nge ny atokantrano hoe Jesosy Kristy, sa mahay mamerina zany nge nareo hoe Jesosy Kristy. Mora kely miantso zany zao. Ny antony satria mbola ao anatinao ny herin'ny fanahy ary mbola namindra fo taminao Andriamanitra. Fa rehefa narary io zany teniko anao tsy esina lany raha tany fo io dia tamin'izany moa nikatona ny fiangonana dia tany amin'ny vondrombavaka reny nisy dia nisy ny teny hoe ary misy vondrombavaka afaka manasitrana zay dia mba nanatona tany mihitsy. Dia rehefa tonga tao amin'izany vondrombavaka zany raha lanjato dia taony mpiandry tamin'izany hoe mbola tsy mahalala an'izany hoe fametrahan-tana na fandroahana divoly dia alefa aloha ny dinky, zay moa fombatsika, alefa ny dinky. Tamin'izany aloha dia gaga hoe zavy marary dia baiboly no entin'ilay olona manasitrana. Ary eto aloha dia tena tsorina fa tamin'izany raha nanantona dia tsy hoe nitady loatra ny Jesosy fa nitady fanasitranana. Dia rehefa nanantona teo dia nanao dinky ela be teo dia hoy amantsy mamanay ohatrany reto olona reto miteny ny tenin'Andriamanitra iny no teneny ela be teo izy mamanay mipetraha tsara aloha fa eno tsara zay lazainy dia mipetraka ihany aloha zany satria mba teo sitrana. Vita zay dia hoy amantsy n'ilay mpiandro hoe fa angaha tsy misy tapatapakazo, angaha tsy misy fanafody omenareo manoloana an'ilay aretiko satria efa zatran'izany ny tena dia mieritreritra hoe misy zavatra hoentin'ilay mpanompon'Andriamanitra anasitranana. Tsy izany nefa riavana malala fa tenin'Andriamanitra no hoentina. Natao amin'izay ry ny asa mpanafanana délivrance hozy tsika. Tena moa mbola tanora fanahy dia mandeha ny asa ao anatin'izany ary isorina ho an'ny mpanompon'Andriamanitra moa zany mpiandrina manjakaina natateraka an'izany rehetrarehetra zany. Rehefa natao ny asa 2 andro 3 andro 3 andro lava be fa ho vitiniko satria tsy ampy ny tantara fa amin'ny fotoan'andro mbola mety afaka ijoro zay ihany. Andro fahafito amin'izay dia zao ny zava-misy amin'ilay miantsoa an'Andriamanitra io. Rehefa nametrahan'ilay raha zay tanana izy reriny teo tamin'izay dia mandroaka izy amin'ny anaran'i Jesosy, lela ny diavoly, levona amin'ny anaran'i Jesosy. Dia nanao an'izay foana izy dia nanomboka nangorisina be amin'izay azonao raha nanjato nanomboka ohatrany hoe kitra amin'izay tamin'ny voalohany raha andro andro ny tsisy ninina aloha fa 7 andro farany tamin'izay vao mivavaka tamin'ny 2 ariva. Tonga ny tamin'ny 2 ariva dia nametra tany ilay dia hoy zany antsaiko any hafahafa be ho aza mantsy n'ilay mpiandry fa ohatrany mitsangatsangam-bolo be zany vao manonona n'ilay anarany Jesosy ianao. Dia
mipetraha ozy tsara e satria zany nanomboka nangovingovotra amin'izay hafahafa be ho aza fa mialahy ianao zay mihitsy nataoko tamin'izay tam'le mpiandra io de izy a nanomboka niteny tam'le mpiandra teo andany ianao izy mindana mitady namana teny an'izay izy de nanomboka mivadika menamena am'izay masoko de nanomboka niteny am'izay hoe azafady tompoko raha miteny le zavatra zany hoe iala hoa raha ilariry a vita ilara mbola tetateta mbola za zany amin'io manomboka mivadika ho demoniaka am'izay rehefa nivadika ho demoniaka am'izay ry avana malalo amin'ny tompo tam'izany zay tsy mino hoe misy ny devoly zany e ny tena moa fona azafady indrindra raha miteny zao taranaka ambomangarova de hoe taranaka andriny tsy andairan'ody e tsy andairanan'izao ny eritreritra fa nyresam-pirazanana dia aharo anao am'izao fiainan'izao raha lanjato fa tam'izay nanaporofon'i Jesosy Kristy avy Nazareta fa izy rery no Andriamanitra ary ny anarandreny no azahoana famonjena nametra tanany le rahalahy io adiny ray indrondro levina amin'ny anaran'i Jesosy nanomboka tonga am'izay mpiandra zany efa mangovingovotra be mihitsy eo ambonin'le seza hitsikitsika mibitabitaka am'izay taraboka andre mandeha am'izay de nanaotra amin'ny bibilava teo am'izay ny zavatra tam'izay a za misy taona mahatsiaro an'le zavatra ataoko fa tsy makontrôle ny vatako zany hoe za zany mamono tifiliko tontolo le rahalahy de ro raiko indray mandeha de mamely eo a tam'izay fa izy a tsy mitsoaka fa izy eo ihany izy nanatrika fa nytiako atongavana fa tsy ho tataraiko lava be zay fa amin'ny fotoan'andro tena azo detahena satria misy fampianarana azo mianainko io zany tia ny zavatra nahavariana ry havana rehefa nietsika am'izay le fanarasy tato anatiko a de ny olana nitendako ny olana am'izay io tenda io de rehefa ny olana de miteny am'izay manao an'izany mihitsy iny a de taitra be zany foatra nahiteny komorianina zany a nahiteny komorianina nampisafisafisafa de ny olana de ozy am'izay a mamanay nitazako teo ampita teo taorianan'ilay mpiandry io de ozy a mantsy an'ilay le mpiandry mantsy mamanay mama hoa vonjeo a fa misy zavatra manolana nitendako mama vonjeo a fa narary be am'izay mivatako nanomboka ny nitsindry satria nanao kongofoa tam'izany rehetrarehetra maro be fa be de be zany ny fahotany efa nalovany e de mitaky am'izay rehefa tonga le fotoana de rehefa tonga am'izay io a de nintsindra be io vatako ray manontolo de nanao bibilava nitomany am'izay a satria marary be ry havana io tenda io rehefa miolana izy amono miolana nitenda ny tsy arary e na izy miolana de fa nitsitona daholo io vatako rehetrarehetra de mamanay ny tena tsoko foana de hoy am'izay le mpiandry io le rahalahy io mbola any izy mandraky tiny androany Josia aza mama no tsoina ozy izy fa Jesosy aza mama ozy no tsoina fa Jesosy mamanay moa teo akaiky te de ny tena tsy zatra miantsona zany hatram'izay ay ianao ka rehefa tsy zatra miantso ny anaran'i Jesosy a de na amin'ny andro saratra ary a tsy mahay tsony miantso ny anarany tahaka ny olona mpiteny ratsy ihany io ny olona rehefa zatra miteny ratsy miteny zavatra zava-poana mpiandry izy mety hitanao manao akanjo fotsy fa raha dominao tampoka izy na hitsahanao tampoka ny tongony a na misy zavatra tampoka mahazo azy tsy Jesosy no voantsony a fa asa mety ho izy no voatony eo ambavany eo satria arakaraky ny abeany eo am-po no maninona hitenena ny vava tam'izay fotoanandro zay de niteny izy hoe teny le rahalahy atso Jesosy eo mihitsy le tia nahatongavana ao anatin'ny Isaia io ny antso ny anaran'i Jesosy tokoa ry havana malala ao amin'ny tompo a fa tsy voatonina mihitsy a zany Jesosy zany ny antso aloha teny teo am'izay indray a any an-tsaiko any zany izy hoe morana izy any anarany zany e amin'ny roa amin'ny telo amin'ny efatra amin'ny dimy ariva jeny voantsiko ny anaran'i Jesosy Kristy ry havana mora atsony zao ianao mipetraka sy ao an-trano zao raha ao mifanery ny fanemasinao fa tonga ny fotoana tsy hainao tsony ny antso azy gaga lasa demoniaka indray rehefa avy eo ny antsony hoe nandeha tamin'ny enina tamin'ny fito any amin'ny valo alina any a vao mahafeny son azanareo Jesosy fa isakely miteny litera ray fotsiny amin'ny anaran'i Jesosy a de miverina amin'ny taraboka demoniaka zany hoe mitsingevana 30 cm zany raha lanjato a minditra be mihitsy io vatako a de nitsingevana ambony a de miarana ity zany daholo mpiandro manjakaray mbola betsaka ary zareo nahita azy de avy am'izay misato mankany amin'ny plafond a de miditra ny ambany seza de mandady andretraretra de marary be mihitsy io lamosiko zany efa te hiantso an'le anarana Jesosy fa tsy mety voatoniko mihitsy any amin'ny am'folo fitipitiniko fa lava be ny tantara tao am'izany gera tonga mpiandry efo telopolo a mandeha ny taka ny savaty rehetra zay malemilemy aloha de vakina fotsiny raha ianao ny hoe avy nijangajanga vany ary mahagaga fa tsy hoe mahagaga moa fa tokony hofantaritsika hoe ny fanahy de mifankalala raha mijoro anao raha lanjato a tam'izany de vao miratra fotsiny de fantatro ianao tonga de tenenina daholo hoe ianao raha lahy mbola zao ianao aza mitonatona fa ianao zao avy mifamaly mivady a aza mba ty amiko ozy le devoly eo anatiny joro indray le retato saritahotra be
vao masonao mipitsiriko raha mbola manantony ianao dia mitsoka tokoa misy mpiandro tonga dia mandosy rehefa vao voateny zany le zavatra marina mihitsy zay nataony misy fotoana ny devola milaza zavatra marina ianao zany mieritreritra hoe manafina tsisy mahita ny fahotanao io fa ny devoly sy Andriamanitra tompoko dia mahita an'io miariary vakina fotsiny tsirairay ianao saritahotra andana miala ianao zao raha laha anankiroa zay aloha ny tena isan'ny natahorako tamin'izay reo raha reo misy fotoana isaky ny avy miasa dia manao asa foana isan'andreo dia lasa feno fa masina fa reto roa reto tsy hitako mihitsy zay anaovana azy satria le hery le zaha le laziko zany le devoly ao anatiko hovonoana tsy voakasika rorana tsy maninona vitsy zay rehetrarehetra zay dia niteny foana le rahalahy io atsozy izy Jesosy ka tsy haiko ahy tsy haiko le anarany tsy haiko koa ny manonona azy nanomboka nitomany amin'izay tsy haiko ny manonona ho ahy ahoana ny manonona an'izany Jesosy miaramika izy avereny Jesosy tsy haiko amin'ny 10 alina vao nahafenony hoe sy farany eritreretinareo raha lasirana-bavy amin'ny 2 arivo ka hatramin'ny 10 alina ny antsony anarany Jesosy zany tompoko no nahalalako hoe ay ty anaran'i Jesosy Kristy tompo ty dia anarana masina anarana manasitrana vao voatonoko re Jesosy reto izy le Lucifera hiala leto zay resy zay fa hiala amin'izay zay fa nitonitona re mandeha amin'izay izy dia nitaraboraboka amin'izay dia avay ny hodina era hozy izy lava ny tantara fa tsy tohizako aminareo ny tia natongavana riavana araka io teny io dia hoe mitediavany Jehova dia mbola hitanao izy androany izy mihitsy zao no mitady anao aloha na dia tsy nitady azy loatra ary ianao mitady anao izy vita zay no nahatsapako hoe ay ty anaran'i Jesosy Kristy tompo ty anarana masina anarana ampy amonjy anafaka amin'ny andro mahaory zany tompoko raha mety variana ianao ndraindray raha mahita nisy gazety zay indray andro teo aminay teo amin'ny arian'ny 25 teo dia nisy teny manao hoe voasambotra raha Jesosy nataony majuscule mihitsy zay le Jesosy tamin'izay fotoana andro zay ny olona rehetra falifaly ay Jesosy one voasambotra one zany tomany tao anatiko tao riavana nitomany satria nahoana ny anaran'le Andriamanitra namonjy nanafaka ataon'ny olona tsinotsinona ho antsika zay tena tia an'Andriamanitra tokony ho sarotonytsika manoloana ny anaran'Andriamanitsika tokony ho sarotonytsika rahalahy nahoana ny Andriamanitsika no za nge tsy miteny andao hiady amin'ny gazety tsika fa tokony tsy hiara ime amin'izany tsika mova atsika zao no meme rehefa misy manao atsika na manao hoe iny Jesosy nomboana tamin'ny azo fijaliana dia misy fantsika ny tanany dia nanao fangala-peripetera Jesosy dia nalaina ny tapena ny masony dia Jesosy io fa hitako nareo satria maninona ary satria maninona misy trobaka ny tanany Jesosy dia ataon'ny olona fiomehezana zany ry lalasirana-bavy androany raha mba mandre ianao any an-trano any tsy anarana atao imehezana nge ny anaran'i Jesosy raha manana atsikana an'izany ianao dory dia ny androany fa tamin'iza demoniaka nampangainy Jesosy daholo reo nyteneny nampangainy devoly daholo nyteneny raha mbola ao reto tsy hiala zay hatramin'izany atsikana blagy ny hafaran'izany mantsy lasa blasphème ianarany fitenenan-dratsy ny fanahy masina itsika zatra mpanao blagy loatra io ry havana malala tandremo mety ianao angamba mety tsy nahatsiaro hoe tianao Andriamanitra namonjy ianao dia ataonao blagy ny anarany fa ho anay kosa aloha ho anay izay nahalala hoe mifasana ny sokatra teo mivaro-masonay hitanay dia tsapanay ny Andriamanitra tsy ataonay tahaka an'izany mino fa ianao mihaino koa mba tahaka izany androany ka dia mbola hitanao izy androany miantsonao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo zahay andao tediaviny zany Andriamanitra izany raha nisy mpamazovazy dia izay zao teny LRB mpianatra LTI LRB zay raha misy mandray zany keo anareo mpianatra LTI LRB fantatrareo tsara mitarika grevy tamin'izany fotoanandro zany miangavy amin'ny anaran'i Jesosy ampy zay ny andro lasa ho nanaovana ny fanaon'ny jetrisa raha ny adala ohatra anay ry nefa natsony Jesosy ampamenatra ny endry ampy zay rahalahy nareo tanora ranabavy ranada tandremo rahalahy fa ny fiainana mandalo 70 taona na 80 taona niara 5 taona dia saika tapitra mandalo ny fiainana io fiainana mandalo io tsy azo ilalaovana io fa misy fotoana ianao tsy maintsy ho adinina ka dia ny mbola hitanao izy dia ny mbola afaka mandray izy zao an'io izao fa tsy hainao rapitso tsy fantatrao ny rapitso teny zany hoy izy nareo ahoana pastera tsy fantatrao ahoana teny aminay tompoko nisy ramatoa niala tamin'ny enina maraina rahalanjato andeha hiasa ho any amin'izao ny France niasa le ramatoa tamin'ny enina maraina noverina nody amin'ny 7 ariva tsy tao an-trantsony ny vadiny voavy ny famaliny tamin'ny maraina inara ny antony izy raha fantatrinareo
nalevona le rangaha satria maty ny coronavirus. Niala le ramatoa tamin'ny enina nanomboka narary le rangaha. Nalefa teny amin'ny hôpitaly maty ny atoandro. Tonga ny atoandro izy ny dokotera tsy azonareo iandrasana fa tonga dia manaova fotoana andana leveno. Ramatoa any amin'izao ny Frantsa tsisy telefônina na vaty velona zao no hita tonga ao an-trano tsy hita intsony. Nandrovy zany ny vatiko maty nahoana rehany tsy mifamela tamin'ny dia mbola hitako izy. Fa mieritreritra nga ianao fa ny fiainana arak'izay eritreretanao azy foana. Zay nge tompoko hoe no tokony hibebahana amin'ny enina maraina ao mivatonao amin'ny fito anao efa any am-pasana amin'ny levona any. Aiza ianao amin'izany? Zany zava-misy amintsika amin'ny teny zao hoe ary marina mihitsy ny tenin'ny pasteur Mira dia mbola misy ankohanina nanao visite pastorale any izy indray mandeha tany ambanivohitra. Dia rehefa tonga tao ambanivohitra Ralanjato inona ny zavatra misy? Kitapo ohatran'io fitondrana baiboly itsy maintimainty izy zavaty mety tsy mahita moa nareo ohatran'ilay fitondrana pasteur baiboly reny reny efa rovotra no hitako ny ety sasany. Dia nanontany sendra mananontany moa tamin'izay hoe fa naninona ho ty kitapo ty? Dia mieme le rangaha sady niondrika. Tanareo le kitapo hoditra taloha be reny ohatran'ireny zany izy Ralanjato. Dia iny hozy le zanany tsy nakasaritra tery nohaninay le izy izy. Dia niviriko fanivasivazy izy. Dia izy amantsy le rahalahy nohaninareo ahoana koa rahalahy hoany kitapo. Dia hozy le rahalahy sady tsy niteny elaela kely izy aloha. Hitako manala barako izy sady nitodika tany amin'le zanany izy. Ainy zavanisy io kitapo io nodidindry zareo dia nandrahony nataony loaka satria ny vadiny teny tsisy hohaniny zay pastera. Ty kitapo hoditra ty no hitanay nandrahony. Efa hitako zany tamin'ny sarilo nihinana kiraro. Fa amintsika amin'ny teny zao hita amin'ny masoko fa kitapo indray no nohaniny. Dikan'izany zany efa maninona izao fiainan'izao miaratsy izao fiainan'izao. Asakasaka izay olona mbola tsy ho tonga saina ihany ny amin'ity soa napahoriana hitandremako ny didinao. Ary misaotra an'Andriamanitra itsika ny amin'izany hoe miantso azy teny mbola akaiky izy. Maraparanako ny tapany voalohany dia hiditra amin'izay ianao Ralanjato tantara anankiray tany Antsiville. Mpitoro ny filazantsara ray izay no tantara azy ity fa tena nandona amin'ny foko tokoa. Tamin'ny taona 1970 izy ity no nitranga. Dia nisy zatovolahy anankiray niara nilalao tamin'ny namany teo. Rehefa nilalao teo zareo dia asa angamba inona ny zava-nisy fa nifamono tampoka teo zareo. Dia rehefa mifamono izy dia maty le namany anankiray, maty ny teny eo. Rehefa maty le namany io dia tsy maintsy normal moa zany hiditra Ponjy arainy. Rehefa tany Ponjy ary izy dia nandefa taratasy mama satria mananteny. Dia izy le mamany raha mety re ianao ry gouvernour mba amindreo fo io zanako io fa io zanako io dia tsy mbola nanao zavatra tahaka izany mihitsy hatramin'izay niainany. Tsy le raha matoa irery no nangataka an'izany fa ny manodidina koa samy nangataka tamin'ny gouvernour. Ny gouvernour tamin'izany dia Patneff ny anarany. Zany hoe Christian ny gouvernour tany Amerika tamin'izany. Dia rehefa voarain'ny gouvernour raha ny taratasy dia hoy ny gouvernour hoe za koa mba kristianina ihany mpanota ihany kio fa mba namindra fo tamiko Andriamanitra. Andeha ty lehilahy ty anaovako taratasy famitsorakeliko. Dia nataon'ny gouvernour ny taratasy famitsorakeliko. Rehefa vita ny taratasy dia nanaovan'ny gouvernour ny akanjo maha-gouvernour azy. Ohatran'izao pastoral zany fa lava ihany koa fa maintimainty. Andeha mihitsy ho any izy gouvernour fa tiako hita mihitsy ny fifalian'io lehilahy io rehefa mahazo an'ity famitsorakeliko ty izy. Dia lasa nidiny gouvernour nakany anatin'ny lalina indrindra tao amin'ny fonjy. Rehefa tonga tao amin'ny fonjy izy dia io le tovolahy io nakasisy niondrika. Niondrika zany le tovolahy niondrika kely teo. Dia hozy le gouvernour ry tovolahy hozy izy manana vaovao mahafalo anao aty. Miaraka amin'ny taratasy zany hoe le gouvernour manana vaovao mahafalo anao aty. Asa nga zay niverin'ilay tovolahy io tamin'izay fotoana andro rehefa izy mantsy niondrika. Niondrika zany le tovolahy dia asa zay nivery fa tsy tazany le teo ambony fa le akanjo mirebareba no hitany. Dia niverin'le tovolahy ty hoe le mpitoro ny filazantsara tahaka ny teo aloha ihany io tonga io. Dia hozy le tovolahy tsy mila tsy lina amin'izany dia niasista iny gouvernour. Zany eo izy manana vaovao lehibe ho anao ambara ho anao mihitsy ty amiko ty sady nentin'ny taratasy. Dia niondrika ihany le tovolahy satria efa tratran'ny fahoriana tao anatin'ilay fonjy. Dia rehefa tao izy dia niteny zaho tsy mila an'izany efa nandalo teo daholo mpitoro filazantsara hoe Jesosy tsara manafaka zao hoe za ty mbola atao ponja ihany. Tsy mila. Dia hozy ny gouvernour tsy mila ianao
tsy mila aho a raha tsy miala anao atsoko mihitsy ny mpiamina dia asaiko manala anao hoe fa za tsy mila an'izany tsony azy aho eny araoziny gouvernoura tsy mila ianao lasy gouvernoura no entin'ny taratasy rehefa noentin'ny gouvernoura ny taratasy a dia niditra avany ny gardien azakazaka orala mantsy le gadro io zany orala tsy ny gouvernoura ve ny tonga teo iny kaitra amin'izay le rahalahy gouvernoura hoe gouvernoura iny ary azoko antoka ozy izy ilay gardien fa ny gouvernoura tsy mba midimidina ohatrandreny aty raha tsy mitondra taratasy manafaka taitra le rahalahy zany ve mitondra taratasy hanafaka izy itetiavo stylo a itetiavo taratasy a fa anoratra ho any amin'ny gouvernoura fa izy ny teo nanoratra le tovolahy nanoratra tao amin'ny taratasy noentina nakany amin'ny gouvernoura i taratasy ny tovolahy dia eo ny mpiambina ry gouvernoura nanoratra ho anao le tovolahy vo nijereny le gouvernoura trao ny taratasy le tovolahy tao ambany tao niraisy ny stylo dia nasiany soratra tao ambadiky ny taratasy hoe tsy liana intsony a amin'ny raharahanyity tovolahy ty a soratany voaka ny didy tsy maintsy mivonoana le tovolahy entina amin'izay le tovolahy ho vonoana tamin'ny fotoanandro satria namono olona dia tsy maintsy fahafatesana koa ny tambony ota rehefa ho vonoana amin'izay le tovolahy dia zao ny nanontaniany ny fanjakana manana teny farany ambara ve ianao ry tovolahy dia ho le tovolahy sady nitrakana na hoe eny tompoko manakambara riponina eto Amerika androany ano milaza aminareo tsy maintsy ho faty a ary fantatro fa miendrika ho aza ny faty zany fa nio raha ho faty a dia tsy no iza namono olona loatra tsy no iza nanao an'iny fahotany iny loatra fa no iza nanda ny taratasy famitsorakeloka izay nomena afaro zany daholo mimponina eto Amerika zay ny faratantaran'izany rahalahy zany maty izy taorianan'izay ry havana malala ny gouvernoura tsy iza fa Jesosy itsika le ao-ponja tsy iza le lehilahy io fa isika tonga Jesosy Kristy avy any Nazareta androany laza amin'ny alalan'ny radio amin'ny fahita lavitra hoe mibeba ianao ary midediavany Jehova dia mbola hita izy fa zay ny taratasy famitsorakeloka ao anao koa satria ianao ao an-tranao mety tratra ny ady mafy dia mety izy ianao hoe pastera efa reko foana nge zany fa za mbola marary efa reko aza manao an'izany ianao fa ndray andro any ianao raha ho faty tsy dia nonony amin'ny fahotanao loatra fa noho ianao nandany Jesosy Kristy tsy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao sotra Jesosy tianao Jesosy raisy izy ho tompo sy mpamonjy mibeba androany meko ny rahalanjato ny fitenenana ao anatin'izay isaorantsika ny tompo any amin'izany afatra mafonja zay ampitondrain'ny mpanompony izany tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra ny anombohany azy teo moa dia ny Isaia 5:50 dia ny andininy fa enina sy ny fahafito amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe mitadiavany Jehova dia ny mbola hita izy miantso azy dia ny mbola akaiky izy aoka ny ratsy fanahy foy ny lalany ary ny tsy marina avoy ny heviny ary aoka hiverina ho amin'i Jehova ireny ry havana malala amin'ny tompo efa niresahan'ny pasteur José teo daholo ny mahakasika ny anaran'i Jesosy inoko fa mahafantatra an'izay daholo raha mbola kristianina ihany koa ianao ka mbola miantso an'izany anaran'i Jesosy zany dia fantatrao fa ny anaran'i Jesosy ilay anarana andraisana famonjena ilay anarana zay andraisana fanafahana ihany koa satria misy tantara anankiray ao amin'ny asan'ny apôstôly 7 rehefa maty Jesosy nomboana tamin'ny hazo fijaliana Jesosy dia nisy lehilahy anankiray zay malemy tongotra hatrany akibony reny ny pasteur José zay nipetraka teo ambavadiny tsara endrika dia mitady fiantrana avy amin'ny olona tsirairay avy zay mba mandalo sy mba tonga eo amin'izany fiangonana izany ary za resy lahatra fa na i Jaona sy i Petera ara nisy fotoana efa nangatahan'ireo rahalahy reo talohan'ny fotoana fa ny zavatra nahagaga tamin'izay pasteur José Alain sy ny olona rehetra zay mahita amin'ny any anatin'ny Facebook sy ny any amin'ny tokantrano any ny anaran'i Jesosy lay nambara teto teo lay anaran'i Jesosy lay ambarany aminao androany hoe miantso azy dia ny mbola hita izy zany hoe ohatry ny hafahafa be zany pasteur hoe dia ny mbola hita izy dia antsoy fa rehefa tsy hitanao tokoa ho antsoiny eo ahoana moa
ary ny mahagaga amin'ilay izy pasteur José tsy hitany masonao lay asain'Andriamanitra atsoinao satria ny masom-panahinao ny mila mahafantatra sy mahita ary miantso an Jesosy ary misy hevitra ara-panahy ao ambadika izany tenin'Andriamanitra izany. Vao nanomboka nitoroteny Jesosy teto ambonin'ny tany ao Matthieu 7 dia eo amin'ny andininy John azafady sy Jesosy Matthieu 7:4 izay dia ao Matthieu 7 ihany koa Jesosy dia nanomboka nitory ny filazantsara ary tsy mba tahaka an'izao amina fahitalavitra tahaka an'izao fa ny fomba nitoriana amin'ny filazantsara tamin'izany fotoana izany dia tany anefitra mihitsy nampitaina ny filazantsara ary ny teny nambarany tompo tamin'izany dia hoe mibebay ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra, mibebay ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Ny azakazaka daholo ny fariseo, ny mpanoran-dalàna, ny sadoseo tamin'izany fotoana izany ny azakazaka nakeny amin'ny non'ny Jordana ary nisy ny tsy nanaiky natao batisa, nisy zany ny tsy nanaiky ny bebaka tao anatin'izany pasteur José ary zay rehetrarehetra tsy ny bebaka moa araka ny nambarany John mpanao batisa tamin'izany dia hoe mibebay ianareo ary iza nanoro-hevitra anareo hiala amin'ny fahatezerana ho avy zany hoe misy fahatezeran'Andriamanitra zany pasteur José any ambadika reny fahotany reny ary zao trangan-javatra misy amin'ny zao tontolo zao dia azo porofona tsara ara-baiboly fa fahatezeran'Andriamanitra zay tonga eto amin'ny tany tsy voazao nisy zavatra tahaka an'izao fa efa imbetsaka ny tao anatin'ny baiboly ary nisy pasteur anankiray zay mba nizara hafatra mihitsy dia ozy izy hoe namaky aho ozy izy any amin'izany fahatezeran'Andriamanitra zany fa misy eo amin'ny 3 eo no isan'izany teny zany ao anatin'ny baiboly zany hoe Andriamanitra zany raha vao manota mihitsy ny zanak'olombelona dia misy fahatezeran'Andriamanitra tonga amin'ny zanak'olombelona ka andaontsika ndray tantara kely anankiray entina nohizana an'izay le tenin'Andriamanitra zay fa be dia be ny nambaran'ny pasteur José mahakasika an'izay le anaran'i Jesosy zay fa andao hidirantsika lalindalina kokoa ny tapany faharoa zay ambaran'ny soratra masina ny 7 aoka ny ratsy fana afoy ny lalany ary ny tsy marina afoy ny eliny aoka hiverina ho amin'i Jehova ireny araka ny ambaran'ny soratra masina. Andao mahojerentsika zany tantaran'izany fiangonana aty amin'ny apokalipsy zany fiangonana 7 tany Azia no ambaran'ny soratra masina dia ato amin'ny apokalipsy 7 no andeha ho jerentsika dia jerentsika zany hoe fiangonan'ny Efesosy zany hoe apokalipsy 2 azafady apokalipsy 2 dia vakitsika manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny farany amin'ny anaran'i Jesosy. Zao no ambaran'ny tenin'Andriamanitra soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Efesosy izao no lazain'ilay miazona ny kintana 7 eny an-tanany ankavanana sady mandeha eo foany ny fanaovan-jiro volamena 7 fantatro ny asanao sy ny fikelezanao aina sy ny faharetanao ary ny tsy fahazakanao zay mpanao ratsy ary ianao efa niza-toetra izay milaza ny tena no apôstôly kanjo tsy izy ary hitanao fa mpandainga izy ary manana faharetana ianao ka niaritra noho ny anarako sady tsy reraka kanefa mananteny aminao aho satria efa niala tamin'ny fitiavana voalohany ianao koa tsarovy izay nitoeranao fony tsy mbola lavo dia mibeba ka manaova ny asa voalohany fa raha tsy zany dia ho avy aho ka amindra ny fanaovan-jironao hiala aminao aho ka amindra ny fanaovan-jironao hiala amin'ny fitoerany raha tsy mibebaka ianao kanefa izao mitoetranao halanao ny asan'ny Nikolaita zay alako. Ny andininy fahafito izay manantsofina aoka hiaino izay lazainy ny fanahy amin'ny fiangonana izay maharesy dia avelako hihinana avy amin'ny hazonaina zay eo amin'ny paradisan'Andriamanitra. Amen. Io andiny soratra masina anankiray io no andeha hoentina aminao midika ny tenina hoe Efesosy dia hoe matsiriritra zany hoe ty fiangonana tany Efesosy ty zany tany am-piandohana dia tena nampitsiriritra ny maro mihitsy ny fiainam-panahin'ny olona tao amin'izany fiangonana izany ary misy fiangonana 7 tany Azia raha vakinao tsara ny tantaran'ny Efesosy dia vakio ny asan'ny apôstôly toko 9 sy ny 20 fa ambarany tsara ao fa nisy fifohazam-panahy goavana be tamin'ny natongavana zany apôstôly Paoly zany tany amin'izany toerana izany ary ny olona tamin'izany dia reny le mpamoangatra ireny mampiasa boky ny atao hoe mpamoangatra dia le mpanontany amin'ny maty araka lazain'ny baiboly le tsy fantany na ny mpanandro ve zany na ny pisikidina inona fa dia zay fotsiny aloha ny fahafantarako azy reny zany dia nandoro ny hodiny nandoro ny bokiny tamin'izany fotoana zany ary ny sample lehibe anankiray ary zay ambarany eo amin'ny asan'ny apôstôly toko 9 hoe tepolo ny diana ozy izy zay andriamanibaviny zareo aziatika zay ny filazany azy ao anatin'ny baiboly
dia anisan'ny nampiadevitra be ny olona tamin'izany fotoana zany satria nampanakarenany olona nampireren'ny olona tamin'izany fotoana zany a zany zavatra nisy tamin'izany tanàna izany fa zao ny zavatra mahafinaritra amin'ity le ato amin'ny fiangonana anankiray ity nampitsiriritra ny olona mihitsy ny toe-panaza nisy tao amin'ity fiangonana ity dia misy zavatra maromaro tanysainy ao a zao ny lazain'le miazona ny kintana fito eny an-tanana ozy a mandeha voany ny fanaovanjiry fito sy eo voany fanaovanjiry volamena fito fantatro ny asanao zany hoe ireto fiangonana tany Efesosy reto zany dia fiangonana naninona tena nanao ny asan'Andriamanitra tena niazakazaka tamin'ny asan'Andriamanitra fa rehefa teny andalana teny ary zay ny mahagaga pasteur José ho antsika tsiraray avy zay mijery any anatin'ny tokantrano any a sy mandre amin'ny alalan'ny hainao manjery a dia zao ny zavatra mahagaga le voatsony iny tokoa ny mpanompon'Andriamanitra na ihany koa pasteur mety ny ainanao zany ny ainako ihany koa zany dia tena mirehitra mihitsy ny any anaty velona daholy ary ohatra niakatra velona ho any an-danitra zany mihitsy ary amin'iny raha amin'iny ianao ny maty a azonao antoka tsara fa azonao ny lanitra fa rehefa mandeha ny andro mandeha ny volana mandeha ny asa eny andalandalana eny Andriamanitra tadidio tsara fa tena tia mizato hetra ny mpanompony Andriamanitra ary misy fotoana Andriamanitra mampandalo an'izany fizato hetra zany amintsika tsiraray avy zay atao hoe manompo an'Andriamanitra fa rehefa manompoka mandalo ao anatin'izay fizato hetra zay pasteur José dia manompoka maninona le fiainam-panahy manompoka mialatsaka le fiainam-panahy manompoka miena le rispoany anaty ary io ny tarafan'Andriamanitra hoe manahoana ny fiainam-panahynyity olona anankiray ity misy olona ianao zao miaina an'ity onjam-peo ty any amin'ny tokantrano any dia ianao tokoa le natsoan'Andriamanitra tany am-piandohana dia ianao le tena nyrehetareta tamin'izany fanompona an'Andriamanitra zany manateny aminao Jesosy androany miverena ozy amin'ny fitiavana voalohany zany hoe miverina amin'ny fitiavana voalohany zany dia miverina amin'ilay asa tany am-piandohana misy mpifankaty zao pasteur José mety mihaino an'ity onjam-peo ty tany am-boalohany ireo mpifankaty ireo a dia tena tsofaty mihitsy ny aina ary le tsofaty eo ihany fa misy fotoana raha pasteur José efa bety efa rarana efa taolo zao zavatra rehetrarehetra zao fa maninona sy voasakana mihitsy fa misisika ary tsy manaiky mihitsy raha tsy mahazo izy lay fitenenan'izay dia ohatran'izany mihitsy ny mpifankaty ary misy fotoana raha mety hoe eny ambodimody fasana kely eny na anjoronjoron-drindry reny amin'ny andro alina pasteur José fa tsy misy tahotra zany mihitsy e fa dia mahagaga pasteur José zay le fitiavany zay ary zay zavatra zay mihitsy ny takian'Andriamanitra amiko takian'Andriamanitra aminao iverenanao zay lay hafanam-po lay tanjaka ara-panahy zay nananao tany am-piandohana izay manateny aminao Andriamanitra androany dia nio tsara aloha ny tenanao inavo ny zavatra mety nahareradreraka anao za pasteur José mba hijoro vavolombelona kely any koa satria nisy fotoantsika amin'ny rahalahy efa tafaraka tany amin'izany tanàna nampotiarina zany a any Amanoro ary tany ny fankalalana amin'ny rahalahy voalohany indrindra tafahoana ihany zay ty ambolo miaraka tamin'ny promotion aina vao miaraka tamin'ny promotion aina vao tamin'izany fotoana zany dia ny zavatra nisy tamin'izany a tena hoe nanangana n'izany fiangonana tany amin'izany toerana izany tsy moramora ny fiainam-panahy tamin'izany fotoana zany fa tena elinao mihitsy mirehatra miady koa nefa pasteur José tao ambadika zay rehetrarehetra zay tena mafy ihany koa ny fanenjehana mafy ihany koa ny ady zay natrehana tao anatin'ny asan'Andriamanitra fa ny zavatra mahafinaritra pasteur José dia zao a Andriamanitra maneho ny voninahiny foana ho an'ny olona zay tena te hijoro ho an'ny olona zay tena te hiazona n'ilay fanaovanjiro araka ny ambaran'ny soratra masiny ao ny mampalahelo anie pasteur José Andriamanitra mihitsy ny manala ny fanaovanjiro ary Andriamanitra tadidio tsara fa tsy hoe mahatra olona akory fa manakarena olona ampiasaina rehefa tsy anao ianao dia ny vatana ao sain'Andriamanitra miantsoantso ary za te hiantso antsika tsiraray avy eto a tahaka an'izany tamin'ny andro ny fotoana nanaovana isan'Andriamanitra tany amin'izany tanàna zany tena teneniko aminao mihitsy fa tsy moramora ny ady natrehana tamin'izany mifanatrika amin'ireny tangalamena reny mialatsiny raha miteny an'izany mifanatrika amina dadarabe ary pasteur José tamin'izay tadidiko tsara mihitsy nanao fitoriana teo amin'ny EPP zay tamin'izany fotoana zany a pasteur José alay mihitsy nisy bibilava zay ohatra ny nandalo tato stonny pasteur José tony mampitahotra ny zanak'Andriamanitra zany hoe hitanao fa misy ady atrehana ny anatin'ny asan'Andriamanitra kanefa tsy reny ady atrehany reny akory no atao mampiverin-dalana na mampangatsitsika ihany koa amin'ny fanompona an'Andriamanitra fa tokony misy foana zay le hoe fiverenana na ihany koa pasteur José misy ny atao hoe feedback mila mijery an'izay tsika mpanompon'Andriamanitra indrindrandrindra rehefa amin'ny asan'Andriamanitra rehetra zay natao a Paoly apôstôly anie manao an'izany Paoly apôstôly tadio tsara fa raha nitory-teny izy tany Efesosy ohatra dia misy fotoana Paoly apôstôly iverenan'ny Paoly apôstôly a reny asan'Andriamanitra rehetrarehetra zay nataony reny ijereny hoe manahoana ny toe-panahin'le olona tato amin'ity toerana ity eto a tena miantso antsika tsiraray avy
am'izay le zavatra etson'andriamanitra atsika zay etony ambarasotra masina de izy izy hoe fantatra ozy ny asanao ny fikelezanao aina zany hoe mikely aina fatratra mihitsy ianao am'le asan'andriamanitra sy tsy sy ny faharetanao ary ny tsy fahazakanao ny mpanao ratsy araka ny tenen'ny pasteur José teo fa misy fotoana tokoa ny hoe ohatranao itenenany ratsy ny Andriamanitra ivavahantsika mihitsy indraindray ny zavatra am'seo e am'izao hoe teneniko aminao rahana bavy manaraka amin'ny onjam-peo sy ny manaraka ihany keo amin'ny alalan'ny Facebook fa tena misy manontany mihitsy e aizary le Andriamanitra ivavahanareo kristianina aizary le Andriamanitra ivavahanareo ty misy ny arety mandringana eto nahoany nareo tsy mitsangana ary zao pasteur no hitsanganany zanak'Andriamanitra ary nisy ehon'ny zanak'Andriamanitra ho soratra masina de ny andrava sy amotika ny asan'ny devoly ary amin'ny fotoana tahaka an'izao mihitsy raha lasy anabavy ny tokony tena hitsanganantsika zanak'Andriamanitra fa tsy milavolefonytsika amin'ny zavatra misy sy ny zavatra mandalo eto amin'ity zao tontolo zao ty fa eto misy taridalana ho antsika tsiraray avy zay omeny ny soratra masina ambaran'ny soratra masina eto pasteur José eto amin'ny andinin'ny fahaefatra de zao hoe kanefa mananteny aminao ahozy satria efa niara tamin'ny fitiavana voalohany ianao koa tsarovy izay nitoeranao fony tsy mbola lavo dia mibeba mbola miverina ihany ity tenin'Andriamanitra ty pasteur José hoe mibeba mandidy mihitsy izy hoe mibeba mihitsy indraindray mantsika pasteur José rehefa teneny hoe mibeba de zay indray le anareo zay indray le anareo fa ny tena fifoazam-panahy ambarako aminao de tsy misy akoatra ny fibebahana mety betsaka pasteur araka ny ambaran'ny soratra masina hoe nyzatoetra zay tena ho apôstôly izy ka nantso izy fa apôstôly santoka ary ambara aminao izy fa misy ny atao hoe apôstôly santoka na am'izao vanim-potoana iainantsika zao aza tompo tadidio tsara fa misy ny atao hoe apôstôly santoka fatary ny voany fa ny vo ihany ny amataranao ny hazo de eto ny ten'Andriamanitra toy izantsika pasteur José koa tsarovy izy ny toeranao fony tsy mbola lavo dia mibeba ka manaova ny asa voalohany fa raha tsy zany de ho avy aminao ka mindra ny fanaovan-jironao hiala amin'ny toerany raha tsy mibebaka ianao eto tena miantso atsika tsiraray avy any amin'ny tokantrano ny tenin'Andriamanitra ataovy lisitra mihitsy na efa mpiandry ary ianao na efa mpitandriny ianao na ataoko hoe olo-tsotra ianao manaraka n'ity onjam-peo ty na manaraka amin'ny alalan'ny Facebook de tadidio tsara fa mila mibebaka zasy ianao zao zavatra misy ato amin'ny firenena zao ane pasteur José fibebahana ane ny takian'Andriamanitra am'izao e tsy hoe tsy manao ny asany akory ny dokotera fa zao mitaky fibebahan'Andriamanitra ao ambadika zao zavatra misy zao mba tonga ny tanan'Andriamanitra hitsotra amonjy atsika tsiraray avy ato amin'ny teny fanevantsika pasteur José ato amin'ny tantara faharoa toko fahafito amaraparanako ny tenin'Andriamanitra zay hoentiko tantara faharoa toko fahafito tantara faharoa toko fahafito tantara faharoa toko fahafito dia manomboka eto amin'ny andeniny faharoa ambin'ny folo zao nivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy ary Jehovah niseho tamin'ny Solomona no nialina ka nanao taminy hoe efa reko ny vavakao ary efa nivodiko ahy ity fitoerana ity ohatrany fanateram-panatitra koa indro raha mampiatona ny andro aho ka tsy misy ranonorana latsaka na saiko mandany ny tany ny valala na anaterako areto mandringana ny oloko raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako no avy anetro tena ka hivavaka sy hitady ny tavako hiala amin'ny ratso fanaony de iahy no any an-danitra ka melanelony ary asitrana ny taniny tanao zany misy zavatra pasteur José rehefa tena tafakatra eo anatrehan'Andriamanitra fofona fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra ny fahotana ataon'ny zanak'olombelona de milatsaka ny fahatezeran'Andriamanitra miala le fiarovan'Andriamanitra pasteur José de milatsaka ny fahatezeran'Andriamanitra ary rehefa milatsaka izay fahatezeran'Andriamanitra zay matetika izy io ny hita atao anaty baiboly na mosary na areto mandringana na zay foana ny matetika zavatra misy ato anatin'ny baiboly fa misy zany zao ary efa zany ny zavatra misy am'izao vanim-potoana iainantsika zao mosary sy areto mandringana izy moa tsy mikaikaiky am'izao pasteur José amin'ny nanohanina any ambava ary izy tsy mikaikaiky am'ity zavatra misy eto amin'ny firenena ity fa ny tenin'Andriamanitra de tsotra raha ny oloko mazava tsara misy zany pasteur José tsy olon'Andriamanitra fa matoa Andriamanitra manindry tsara mihitsy raha ny oloko zay natsoiko amin'ny anarany
no avy anetry tena voalohany indrindra ny zavatra mampiavaka ny fifoazana indrindra pastera José de ny fanetretena. Io anisany anankiray amantarana an'izany hoe fiangonam-pifoazana zany dia manana fanetretena. No avy izy zany hoe tsy andao le miandry foana fa mila manatona ianao mihitsy mila manatona an'Andriamanitra, ianao mihitsy mila mitady an'Andriamanitra. De inona ny toeny? Ivavaka sy tady ny tavan'Andriamanitra. Zany hoe lay mikatsaka ny tavan'Andriamanitra ity tsy moramora ity le mikatsaka ny tavan'Andriamanitra ity, fa mila katsahanao amin'ny fonao rehetra Andriamanitra. Fa raha tena katsahanao amin'ny fonao rehetra Andriamanitra de ho hitanao tokoa izy ny soratra masina. De inona ny toen'le soratra masina Pasteur José tady ny tavako? Iala amin'ny ratsy fanaony. Eo mantsy pastera indraindray olana. Indraindray misy zavatra ohatran' izao any amin'ny tantaran'i Jesosy any amin'ny testamenta vaovao de ozy izy Jesosy hoe ianareo ozy izy mpiatsara velatsika ozy izy Jesosy tatavanareo ozy izy ny moka kanefa atelinareo ny rameva. Zany hoe ohatran'ny tetely zany Jesosy pastera hoe misy fahotana-ngeza be zay tena akafizinareo, zay tena tsy foinareo, fa le karazana moka sy ny zavatra sisa tatavanareo, le karazana fahotana madinidinika kely sy ny sisa de tatavanareo reny. Fa le fahotana lehibe de ny fitiavana tsy mba mipetraka amin'izay toerana tokony hametrahana azy amin'ny takin'Andriamanitra amintsika tsiraray avy. Ka eto Andriamanitra ho faranako ny teny zay nampitondraina. Eto Andriamanitra de miantso anao. Raha ny oloko mila tonga olon'Andriamanitra aloha ianao. Raha niverina ianao de miverena amin'ilay fitiavana voalohany de ho tonga olon'Andriamanitra ianao. Ka miantso an'Andriamanitra ianao mibebaka, miala amin'ny ratsy fanaonao tadidio tsara, fa miainao any an-danitra Andriamanitra, mamela ny eloko sy ny eloko ao ary ny fahotako sy ny fahotanao. Ary ny fanampiny pastera de zao hoe hositran'Andriamanitra ihany koa ny tany zay honenantsika ity. Zava-misy ralanjato de sady maraparana anazy hoe nyen'le olona isika miazakazaka any amin'le farany. Raha io tenin'Andriamanitra io zany nijerena mahatonga tsy Andriamanitra milaza zavatra ray nalahany araky ny tokony ho izy. Ohatra hoe katsaho ny fanjakan'Andriamanitra sy ny famarinana de anampy sy anaraka zavatra. Fa matetika antsika tiatsika le mandikana an'le zavatra. Eto zao le teneninao teo hoe ivavaka hitady ny tavako de amelany elony, fa mamaketsikezy zao de le hoe anasitrana ny taniny. Mihitsy fa maro ny tokantrano ary zay mihaino zao ataontsika zao androany fibebany zao de ny akamaroan'ny tanjona angamba de ny hoe mba ho sitrana ny tany. Kanefa araky io teny io de tsy tonga mihitsy le fanasitranana. Efa nangataka zany any antsika tsy hoe voandroany antsika no mibebaka nisy toana zay Sytonoery alaheri efa nanatanteraka vavaka fivadikanina teny Anjazamarola de nahagaga tamin'izay fa rehefa avy namibebaka mihitsy tamin'izay satria toroko ny namibebaka. De rehefa nitsangana teo amin'le fotoana mibebana de nisy fanahy zany taty amiko tsy fantatro hoe nalahelo ve sa tezitra. De zao mihitsy natao voalazako tamin'izay hoe raha ny fahatezerako de naringako ianareo. Nefa tokony hamela heloko amin'io tokony ho tenenina ny pastera, tokony hiteny famelak'heloko. Fa rehefa nitsangana avy nitomany teo amin'le aritara nitomany nangataka mihitsy tompo mamindraha fo de nitsangana. Rehefa nitsangana nefa tsy famelak'heloko ny taovam-bavako, fa zao mihitsy le teny hoe raha ny sitrapoko de naringako ianareo. Fa noho ny amin'ny famindram-poko de amindra fo kely any aloha. Zany hoe ohatrany hoe mbola miandry aloha zany Andriamanitra. Ohatrany hoe mbola miandry Andriamanitra hoe andro lamba hibebaka ihany ianao. Tsy misy Andriamanitra riavana ka faly amin'izao fahavoazantsika zao Tsy misy mihitsy hoe faly izy satria misy ny coronavirus. Tsy hoe faly izy satria marary tsika. Izy amintsika mananjanaka ny tokantrano any moa riavana ny hoe faly raha marary ny zanakitsika. Raha lanjato hoe faly be ianao rehefa marary hoe ny zanakao de hitehaka mihitsy hoe io fa faly fa aloha mihitsy ianao arary ihany. Malahelo anie ianao hoe fa tsy hitanao zay anaovana azy satria le zaza mihitsy matetika no mafilo na mety tsy azo tenenina. Ka androany hiantoraka amin'Andriamanitra isika teny tady azy amin'ny fo rehetra tsy nanao zany akory tsika. Fa matoa mbola mitrango zao de misy zavatra takian'Andriamanitra androany. Sady manomanomana miakatra maky aty reto groupe reto anatanteraka ny hira satria ho avyntsika amin'ilay fotoana zay hibebahana amin'izay satria zay mihitsy no endrasana amin'ity androany ity. Hiantoraka mihitsy tsika riavana malala ary raha miprograma androany de ny rehetra mahakasika antsika na ny firenena na tsika isam-batan'olona de samy antoraka amin'Andriamanitra isika. Fotoana zao araka ny teny soratra masina hoe mitetiava teny mbola hita izy. Izy fotoana riavana tsy hitantsika, tsy andrenesantsika n'Andriamanitra amin'ny teny sony, fa amin'izao tena mbola mety riavana
manentana anao amin'ny anaran'i Jesosy afarahainy nanasitrana izay rehetra tany amin'ny hôpitaly izay rehetrarehetra ny antso azy a mbola miasa io Andriamanitra io amintsika amin'ny teny izao eto izy ankehitriny eo aminao izy ankehitriny matoy ianao mbola nampandrenesiny nampahitany zao androany zao fotoana androany zao a tsy kisendrasendra akory zany fa natao anao mihitsy zao rahalahy natao anao mihitsy zao a ranabavy andehantsika hiantoraka amin'Andriamanitra satria fantatritsika fa tsy misy anarana azahoana famonjena afa-tsy ny anarany Jesosy Kristy irery ihany reto ny antony sady miakatra reto groupe reto a ny kristianina voambaranao teo hoe mila miverina amin'ny fitiavana voalohany aza diny ry havana efa nisy taona vahiny tao amin'ny ralanjato mba efa napita kely an'ity fa mba ho ampitaiko aminao ihany reto karazany efatra ireto ny zavatra mitranga ao amin'ny fiainam-panahy ny kristianina ny ray voalohany a kristianina velona ny Jesosy ao anatiny velona ny Jesosy ao anatiny zany hoe le olona mirehatra manana ny Jesosy a tena vonona nompo an' Jesosy ny kristianina faharoa ry havana dia ny kristianina matory ny Jesosy ao anatiny misy Jesosy any ao aminy fa napatoriana raha taditsika ny teny soratra masina hoe Jesosy tao an-tsambokely a fa navela mpianatra atory dia rehefa natory Jesosy dia inona ny tranga lasa saritahotra ny mpianatra zany hoe misy olona zany zao kristianina fa saritahotra izy satria maninona navelany natory Jesosy tao anatiny ny kristianina fahatelo dia kristianina matimaty zany hoe ndraindray pirehitra ndraindray a matimaty a tsy hita zay tena andraisana azy araka ny teniny apokalipsy sady tsy mafana no tsy mangatsika zay mihitsy le tao amin'ny fiangonana lotika ary ny kristianina farany a dia kristianina maty mihitsy ny Jesosy a zay ao anatiny zany hoe tena ny vonono mihitsy ny Jesosy asa mety kivy izy dia ozy hoe za tsy hanao tsony tsy hanompo an'Andriamanitra tsony a leo a tena namerina nanombo an' Jesosy ry havana malalo amin'ny tompo izay mandre a zao fandaharany zao a izy amin'ireo efatra ireo ianao androany ianao ve le velona ao anatinao Jesosy zao tsika amin'ny teny zao zany hoe ahafahanao mibebaka zany ny antony anatsidihako an'izay matsiaro mihitsy ve ianao zao hoe velona Jesosy ary raha tonga androany ve Jesosy a vonona ve ianao sa kristianina lay matimaty ianao a na le kristianina matory na le kristianina maty mihitsy a iraray avy hatrany no angatantsika amin'reto zandry zanakay reto a aorianan'ity iri ity dia iroso avy aty avy hatrany a ireo mitondra an'izay a fibebahana izay tahoarito sady mandinitentsika eo anatin'izany heritrandro hafa ao atokantranao dia andinitentsika malona ny tenin'Andriamanitra teo satria Andriamanitra nametoko fa raha mitaditsika androany indray andro isa herira nananganako tanany no mandrakiza aina nofetrany antsika aina nofetrany antsika tena ataoko irahira fa tsy misy asoroko anao asoroko anao nefa nandavo isan'andro refankapana hitety zay nisarika iana lavitrana tsy tsaroko laidina fa vodona vokina periao ay sarakanao vovitakao Jesosy kiverina minao mifune faresini talao aminao antavye laivavakawerayo mamelani eluni fatsika fantani izayatandi
kira weluka vitachiza yaurida zaina milili vikutsiwanya minawe kizai vua de favita denudi kutsiwita ne fingisi kembali la bisa akakina unu tena masaraiza irakyatani funkutsi alaminawe nefaramyudinganau wazintsuni muau mayancawe anudi saurira maneninau tesosio samisi azwatau tameri nitsina tenamena chanau patoja fahamya ilarana namadiwa apauziketulai dinau majakisa Ofitakau tesosio Iberina Ifude Forese Nicolawamina Antave Lemama Kawerayo Mamelani Elunite Chabitani Sotran'Andriamanitra lehibetsika ny amin'izany ry havana mahatsara antsika ny miverina eo anatrehan'Andriamanitra tsy misy mahatsara antsika ohatry ny eo anatrehan'Andriamanitra ry havana malala so tsika dia anao tahaka n'ilay zanak'adala ary efa nanita ny rehetrarehetra tany nahatsiaro fa efa ninana na dia hatramin'ny ihany kisoa ary dia nanapa-kevitra mihitsy hoe hiverina ny atao hoe mibebaka mantsy ry havana dia hoe fivoan-tsaina zany ny dikany hoe mibebaka ary ny atao hoe fifoazana dia hoe olona mivelona sy miaina amin'ny tenin'Andriamanitra zany hoe ny olona mivelona sy miaina zany dia zay lazain'ny soratra masina dia iny ny tanterahany androany ny soratra masina mandidy azy hoe mibeba raha matsiaro tena izy fa kristianina tian'Andriamanitra dia hitodika izy ary verina dia hoe eo anatrehan'Andriamanitra iantoraka amin'Andriamanitra fiovantsaina ry havana ntakiana tena efa mibebaka foantsika hatramin'izay tsy diso akory zany fa androantsika tena iantoraka amin'Andriamanitra hoentsika eo anatrehan'Andriamanitra avokoa izay mety ho fahotana vitatsika rehetrarehetra na ny maso na ny sofina na ny vava na ny tanana na ny tongotra satria araka ny teny ny soratra masina mantsy fa raha misy ny tena mpanota sy ratsy dia itsika mpanompony aloha voalohany indrindra tsy ny hafa aloha fa zasy ianao izay mihaino izao fandaran'izao aza dino fa Andriamanitra tsy tonga hiavy ihany sy ny marina fa ny mpanota mba hibebaka miantso anao izy any atokantrano any andao hiverina amin'Andriamanitra raha mety ianao mety manao raharaha zao ianao amintsika miteny zao ohatrano ao mety asa eny ambony fiara mety tsy fantatra hoe aiza ianao fa raha mety ianao ajanony kely ny fiara ajanony kely aloha zany varotra zay ataonao zany fa andao mihitsy hitady an'Andriamanitra tsy mety zany hoe sady mibebaka no mandendeha ohatrano zany androany eny fotoana hitenenan'Andriamanitra miverena tsy fantatra na mbola isany rapitso tsy fantatra hoe mbola isy koa ve ny rafakapitso fa androany aloha izy mandidy asianao hibebaka iova saina mihitsy sika ry havana raha ny anatsimo ny lalana taloha andetsika hivadika mihitsy hanavaratra ohatra zay mihitsy zany atao hoe fibebahana miova tanteraka mihitsy amin'izay fomba fanao tsy miantsara velatsy arak'ile teny voalaza teo raha lanjato ary io ny tena mampalahelo an'Andriamanitra ny fiatsaram-belatsy atombontsika ny fibebahana amin'ny alalan'ireo ray aman-dreny rehetra matetika ry havana malala dia ny ondro foana ny diso ao am-piangonana matetika dia ny mpino kristianina atao hoe relaika ny diso ao am-piangonana indray izay verina ihany ho kely fa ny pasteur na ny hiraka
azafady indrindra retovoko raha misy mandre ianao amin'izao raha azafady tovoko raha ny tena marina tsy mendrika akory a no voatendry a hitondro zany androany fa noho ny amin'i Jesosy na niendry azafady a mba milaza zany afatry ny tompo zany a raha misy ny fahadisoana voalohany a dia itsika pasteur ary zay ny antony a nitondrako zao fibebany zao androany le ondry foana ny mongomongo tsika mibeba ianao ndany ianao miverina amin'Andriamanitra fa tsy manao zany le pasteur ny zavatra ataony dia masika ao am-piangonana masika amin'ny ondry manavakavaka ny ondry mampalahelo mihitsy ny akamaroan'ny ondry tonga mba mitaraina manavakavaka le pasteur rehefa manamanana ondry dia manana toerana manokana ao am-piangonana fa rehefa tsy manamanana ondry dia tsy misy toerana ho azy misy ihany koa ny zany hoe fitombavaka tsy manomboka izany a raha tsy misy olona rahena roy andrasana aloha ao am-piangonana satria olona io a mety manakatao angamba mampalahelo anie zany ry havany aza dino a fa ny pasteur azafady raha miteny hoe FPVM andresahako eto aloha ny pasteur FPVM dia tsy pika rama fa mpiandry ondry na misy eo na tsy misy ny karama na misy valiny na tsisy valiny mpiandry ondry tsika raha lasa ranabavy a raha mandray zao ianao a hitodika amin'Andriamanitra itsika raha sanatry tsy mandroso ny fiangonanao tsy no ny any amin'ny hafa akory io fa ny amiko mihitsy a sy ny aminao zay mandray zao hitodika tsika satria voaingana nandre misy karazana mpitandrina hoe tsy mety raha tsy asonitra ny karama dia monimonina mihitsy ny mpitandrina hoe tsy mety amiko io tsy mpikarama nefitsika ao anatin'izany misy indray a ao anatin'izany le mpitandrina mihitsy a efa mangatsitsika ao am-piangonana dia tsy mandroso iveriny tsika tsy ianao rery fa pasteur no miteny aminao eto ankehitriny ary mialoha ny hitondrana izany fibebany zany a raha lanjato raha ny tokony izy tsy ho tenenyko eto ity fa saingy a Jesosy no maniery hoe ambarao amin'ny fahadisoako lehibe indrindra ry zareo a satria ny alo ny ambarako vo ny hafa nisy fahadisoana erreur fatale angamba raha zay ny ilazana azy azafady Jesosy raha miteny zany eto a dia ny varotako a ny rahan'i Jesosy a sy ny tenany ny varotako ny rahan'i Jesosy sy ny tenany kakangambonareo zao hoe varotanao ahoana pasteur zao le zava-nisy a rehefa nivory zay prailo volana tamin'izay fotoanandro zay dia nisy pasteur nanao hoe andao a asiana fanasana azafady pasteur fa nisy niteny ao azy amin'ny teny zany dia hoe tsy maintsy lazaiko satria zavatra nataoko le izy dia ozy le pasteur raha io hoe andao asiana fandraisana fanasan'ny tompo ao izy izy dia eno a efa amby 12 atoandro zay ny resaka maraina patoandro ny andro dia tsy nakasarotra ry havana ny teny an'izao teny zao hoe sady raha asiana fandraisana izao a dia mba mitombo ny rakitra fa ny bebaka tany an-trano ny tomany ny fanatao anatiko nalahelo mafy mihitsy Jesosy ny teny hoe ay amidinao ny tenako ankehitriny taitra be a tena mivavaka tamin'izany tsy nisy feo taty ny tena fa ao anatiko namidinao ny tenako ankehitriny ay ianao kay mampandray tsy mba iraisan'ny olona amiko fa mba nitombon'ny rakitra ao anatin'ny fiangonana tsy ampy anao avy ny fivarotana eny amin'ireny fanotoeram-panokanana efa tahaka ny tsena be reny manokana eny a tsena ny hita ao anatin'izany toeram-panokanana izany zavorivory ny olona ao anatin'izany tsy ampy anao avy ny fahitana an'ireto pasteur efa mijangajanga olona ao amin'ny aniny arahany malahelo aho Jesosy nampandray tany am-bompiona ry havana ampiakatra ny mofo io fa tsy niakatra ny mofo mandraisana fa nienjana peo tanako io nitomany a Jesosy azalaina baraka androany namerina foana ny tompo hoe amidinao ny tenako fa ny tranoko dia atao trano fivavahana fa ianao kosa manao azy a ozo fieren'ny jiolahy tsy niakatra ny tanako anao hoe tia ny tenako nangozozo teo a dia ho iamantsy mipino sady mba niala ho le fitenenana hoe andao ataontsika nira 70 ry havana malala aloha nefa tsy fantany hoe niala satria tsy nety niakatra io tanako io rehefa vita io nibebaka teo amin'io altary io a zay vao tafakatra io tamin'izany anosety hoe tsy amerina tsony a zany a tompoko raha nyteny an'izany zavatra ohatrany hoe tsinatsinany tenenako an'izany ohatrany hoe mba niteny fotsiny hoe amin'izay koa mba mitombo ny rakitra fa ao amin'i Jesosy tsy misy an'izany tsinatsina zany e tsy misy an'izany hoe kisendrasendra mba nateny iny a fa rehefa voambaranao iny dia namarininy Jesosy nifona tamin'izany satria tena natsiarina vesatra ny fanahiko zany ny fahotana tsy haiko ny ianao any an-trano any mety ianao zao mahalala hoe za koa pasteur tena betsaka ny fahotana vitako to tsy mijery ny ondry a taraina ny ondry any ndao tsika ry havana hiantoraka eo anatrehan'Andriamanitra tsy haiko andohalika ianao pasteur ny trano
andohalika ianao nabaviny eny iraka ny trano tsara ho antsika pasteur ny manetry teny zay teo lehibe indrindra aminareo kely indrindra tsika ny mpanompo ao am-piangonana dia miteny zany fa ny pasteur no mpanompo indrindra ao anatin'ny fiangonana dia tsika ary iondrika eo anatrehan'Andriamanitra ivavaka andohalika isika rehetra ary ifona ihany koa na dia tsy pasteur ary ianao fa ifona ho an'ny pasteur aloha zay pasteur dia mifona izy raha iraka izy na mpiandry izy dia ifona hoy ny teny soratra masina hoe ianareo sady tsy miditra anaka zay te hiditra ihany koa toana anareo raha nivelany mpiandry sy ny pasteur dia tena tsara izy rehefa mampahery izy dia tahaka ny izy ny tena anjely tia rahalahy tia ranabavy tianao Jesosy fa ao atokantrano izy tsy mita mihitsy zay mba mangirana tabataba no ataony ao atokantrano ao zany mpiatsara vela tsy izany anivelany tena tsara fa ao anatiny dia tahaka andrombaka sy taolana indrika ibebaka itsika kehitriny ibebaka atsika pasteur ibebaka atsika ifony eo anatrehan'Andriamanitra Jehovah Andriamanitra ray tsara indrindra reto ny vahoaka miara-mibebaka mifona ho anay mpitandrina aloha izy ireo misy fotoana rehefa reraka Jesosy rehefa reraka dia na ny zavatra atao arange tsy voatandrina intsony tsy ny mitandrin'olona ny tena sarotra Jesosy fa ny mitandry tena ary zany mihitsy raha misy ny fahavalonay dia tsy satana ny fahavalonay voalohany aloha fa ny tenanay mihitsy Jesosy mampalailo anao nge zany fizahan-tavan'olona ao anatin'io fiangonana io betsaka Jesosy ny ondry no mitaraina masika loatra ho amin'ny pasteur anay masika loatra ho amin'ny pasteur fony zay Jesosy mamindra fo amin'izay pasteur mandre zao afatra zao androany mamindra fo amin'ireo iraka ianao zay mandre zao antsoantso zao asa raha misy mopera sendra mandre zao ihany kio Jesosy amindreo fo fa zay mihitsy ny tena mpanoty zay ny antony mahatonga an'izao tsy samy joro tsy samy mampianatra taiza koa Jesosy nisy an'izany hoe rehefa ao am-piangonana dia hoe aza ampianarina aloha zany parakstoky zany fa andreo mihena ny fidiram-bola fa nga zany tompony nafaranao taminay zany eny zava-misy pasteur mijangajanga misy olona ny tafitohana mihitsy za aloha tsy hivavaka intsony fa nivadiko mihitsy any eny nalay pasteur tafitohana mihitsy amin'izany ary tanteraka mihitsy ny tena hoe ianareo tsy miditra zay te hiditra ihany koa toananareo raha misy ny tena mpanota dia izahay Jesosy zay mitarika ny fiangonanao to mangatsitsika ny any anatina ihany to lasa fahazarana sisa ny alahady zany toriteny alahady zany eny Jesosy iazakazana sisa raha mba misy 10 minitra 20 minitra ohatra ny te ilazy zay hoe ampangino aloha Jesosy aza vela hiteny lava aloha izy androany fa mbola betabe ny voady androany mbola betabe ny vokatra androany aza vela hiteny be aloha Jesosy androany amy 20 minitra ihany izy mba hitenenany fa raha ny sitrakao tompo araky ny tenao mandehana treny an-dalambe nareo mandehana ambarao amin'ny oloko ianao ny fahadisony miverena amiko ianareo fizay mihitsy any eo no mametry zany ao am-piangonana ekena fa misy ngely liturgie Jesosy ajainy zany satria rafitra zany fa matetika izay Jesosy lasa ianao no ataonay ambany zavatra raha misy no ahenanay ao anatin'ny fotoana dia nitoriteny tsy maintsy ahena tsy azo ampandeferina nge ny hafa tsy azo ampandeferina ny hafa fa nitoriteny ianao zay miteny mihitsy no ampanginina zany mahatonga ny ondrinay marefo Jesosy no nane izy ireo hoe tsy mahita vilona hoanina tsony izy ireo ary mazava ho azy fa tsy maintsy hitady any akafa any amin'izay izy hitady vilona hoanina any amin'izay izy satria nitoriteny tsy misy raisina intsony resa-bola sisa indraindray na ao am-piangonana ohatra ny tsena mihitsy ary zany nahasarotiny ianao ny lazana hoe ny tranoko ny ato trano fivavahana ny anareo ataonareo trano fiereny jiolany tranoko zany eny sisany mameny Jesosy malahelo anao ary tsapako mihitsy ny alahelonao androany raha ny fahatezeranao tokoa no ampiarina dia ho ringan'izay rehetra raha ny tena marina Jesosy tokony efa ringan'izay fa mbola namindra fo koa ianao androany ka nampitodika anay amin'ity androany ity mamindra fo ianao raha misy pasteur nany ambany vohatra be any ary jereo izy reny Jesosy amindreo fo izy ireny na inona zavatra vitany
efa niantoraka taminao tamin'ny fivarotana ny tenanao mba hampitombony rakitra dia asiana ny fandraisana lasa tsy fandraisana fanasan'ny tompo itsony fa fivarotana ny tenanao atakalo vola tompo na dia tafika masina ary ny tanjonay tamin'izany nalahelo mafy mihitsy ianao satria tsy tao am-ponay mihitsy ny hoe fandraisana izany eny hoe tokony ampirain'ny olona aminao Andriamanitra ary misaotra anao nanitsy nananatra fa tsy namono tamin'izany azonao atao Jesosy androany ny mamono anay mandringana anay fa matoa tsy nataonao izany dia satria tianao loatra zay Jesosy tianao loatra zay enoy ny fivavahan'ireo pasteur ary ianao avokoa zany zay mahatsiaro amin'ny fahadisoany dia hitondra izany eo anatrehanao izy androany ary ianao avokoa zany Jesosy eo masika mpizitina ao am-piangonana renao avokoa zany tsy tokony hanavakavaka mpintsony zay tsy tokony hanavakavaka ny vahoakanao intsony zay renao zany mamindra fo ianao androany mamindra fo ianao androany sotra Jesosy tsarovo ny teninao Jesosy hoe tsy anareo no nifidy fa za no nifidy anareo eny ary na dia tsy noho ny aminay ary fa noho ny amin'ny anaranao masina mba tsarovo izay mba nandehananay pasteur rehetra sy hiraka teo anatrehanao ka nahafaly ianao Jesosy mba amindraony fo amin'ity androany ity raha misy mitondra an'ireo pasteur namany any eno izany Jesosy angina vetivety monja dia hibebaka aminao avokoa ireo ray aman-dre mpitandrina rehetra amin'izao ora itenenako izao. Sotra Jesosy, sotra Jesosy. Nandao anao elao raiko sao teteo tiao maniry antiny maniry ankina tratranao sao teteo tiao titamy atsangano tananao akavana raiko mala noransonita nako teneny Jesosy titamy aho e Jesosy titamy aho raiko mala sotra Jesosy, sotra tompo raha misy ny zavatra tena mampalahelo anao dia ny fampidirana mpitandrina ny fomba n'izao tontolo izao ho any anatin'ny fiangonana ianao mantsy nampilaza fa ny fiangonana atao hanovany izao tontolo izao fa tsy izao tontolo izao akory no hanovany fiangonana hanomboka androany izay fomba anao rehetra mihitsy no arahanay misaotra Jesosy misaotra indrindra tompo fa mahatoky izay fa tonga teo anatrehanao izany fitarainana izany sotra tompo amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo irery any no hanonana fen'izany vavaka izany amen. Tsangana isika rehetrarehetra sotra an Jesosy tsika sao dia hanomboka hitondra ny tenantsika tsiraray avy amin'izay tsika lahatra tinga amintsika raha ny tena tsara milahatra eto hitondra ny tenantsika tsiraray avy dia fa arak'izay voazara teo izay moa zany ny asa dia amena ny ralanjato indray ny fandaminana an'izay hitondra ny fibebahana amin'izay tsika ho an'ny tena iray manontolo mihitsy ho an'ny tena iray manontolo mihitsy ho antorahana ia soratsika pasteur Josy Alain nitondra antsika tao anatin'izay fibebahana ho an'ny mpitandrina ho an'ny hiraka ho an'ny mpiandry ianao fa tao anatin'izay raha mbola mahatsiaro teny ianao fa tompona andraikitra amin'ny sehitry ny fanompona an'Andriamanitra dia ny ankohaka teo tongotry Jesosy teo potitry ny azo fijaliany ny bebaka ny tondra ny tenantsika tsiraray avy teo anatrehany araka ny tenin'Andriamanitra zay efa ny fampizarana teo dia mety ianao mihitsy ilay olona tena nampitsiriritra ny fiainam-panahinao tany aloha tany mety ianao mihitsy ilay anisan'ny kristianina tena nyrehitra tamin'ny fanompona an'Andriamanitra
fa noho ny amitrangan-javatra maro izay nisy teo amin'ny fiainanao, noho ny amitrangan-javatra maro izay tsy maintsy natrehanao dia lasa nangatsiaka ny fiainam-panahinao. Ianao ilay lasa niemotra tamin'izay fanompoana n'Andriamanitra izay, ary mety ianao mihitsy aza ilay lasa tonga tao anatin'ny aretina araka ny fanambara tao anatin'ny tenin'Andriamanitra rehetra nambara teo. Andaontsika hisaotra an'Andriamanitra araka ny teniny ato amin'ny Salamo 7:1 hoe misaorany Jehovah ary fanahiko, ary izay rehetra ato anatiko misaora ny anarany masina. Misaorany Jehovah ary fanahiko, ary aza misy adonoanao ny fitahiny rehetra izay mamela ny elokao rehetra. Tadidio tsara ry havana, tadidio tsara ry havana, fa tsy mialoha ny fanasitranana, tsy mialoha ny tsy tonga mihitsy ny fanasitranana raha tsy misy ny famelan-keloka avy amin'Andriamanitra. Ka eto tsika andao hibebaka araka ny fanambara teo fa hibebaka ao amin'ny tenantsika tsiraray avy, atomboko tsika hatrany amin'ny loha ny ratsambatana, ny vatantsika tsiraray avy hoentiny atao anatrehan'Andriamanitra mihitsy. Tadidio inona avy ny nataon'ny tananao, inona avy ny nataon'ny tongotrao, inona avy ny zavatra nitehirizinao tao anatin'ny fonao tao, inona avy ny tehirizinao tao anatin'ny sainao tao, na inona ny jeren'ny masonao, ny renesin'ny sofinao, ny tonoon'ny vavanao. Andao hoentina eo anatrehan'Andriamanitra izany rehetrarehetra. Mety tsy voatonona tao anatin'ny tenin'Andriamanitra zany, fa ianao mahafantatra misy ny fiatsaram-belatsia, misy ny fialonana, misy ny tsy fitiavana, misy ny fankahalana, misy ny fijangajangana, ireo karazana fahotana izay hitanao fa mbola mamatotra anao. Andao hoentina eo anatrehan'Andriamanitra zany. Fa hoy Jesosy amiko sy aminao androany, raha hiverina anie ianao hoy Jesosy dia ho raisiko ny ray. Ary raha toka hayanavaka ny zavatsoa amin'ny zavapoana ianao hoy Andriamanitra, dia mbola vonin'Andriamanitra anao solom-bavana. Andao hangataka feon-kira malefaka ao amin'ny mpitendritsika dia hitohizantsika ny fibebahana, amoritra ny lohalitsika eto anatrehan'Andriamanitra isika, amoritra ny lohalitsika eto anatrehan'Andriamanitra isika. Fa mialohany izany rehetrarehetra izany dia andao ataontsika ilay hira anankiray, ilay hira hoe mame voavela heloka. Andao ataontsika izay hira izay raha sitraka reo indrindra voavela heloka. Raha mba hainy mitendra hira izay dia ho ataontsika hiran'ny Raberanto izay raha tsy haitsika, tsy haitsika ay eny ary. Dia andao ataontsika izay hira izay aorianan'izay dia amoritra ny lohalitsika tsiraray avintsika hibebaka eo anatrehan'Andriamanitra, hitondra ny tenantsika tsiraray avy. Rehefa somary sarotsarotra amintsika dia andao ataontsika n'ilay hira hoe raha eo mpamindra fo ianao. Zay vonatra ny Tompo Jesosy, rehefa tianao tsy mananidry fo, ny fitiavanao tsy mandrindra fo. Tena midra fo, efa fantatrao fa lay namonjy anao, mbola hifonao anao hatramizao. Efa fantatrao fa lay namonjy anao, mbola hifonao anao hatramizao. Angatatsika ny feon-kira andeha moramora ambany ao andao morotra ny lohalitsika tsiraray avintsika eo anatrehan'Andriamanitra. Ny fibebahana izay ho ataontsika izao dia ny fotsika mihitsy, ity fotsika ilay mora tezitra, ity fotsika ilay mora tafitohana, ity fotsika ilay toa lasa bakanjoro dira-pahotana ka hitoeran'ireo karazana fahotana maro samihafa. Andao hoentina eo anatrehan'Andriamanitra zany, ny ao anatintsika tsiraray avy eo ihany koa hoentitsika eo anatrehan'Andriamanitra. Fa noho ny mety tsy fahonoana tena
dia lasa marary hatrany amin'ny vavonitsika any amin'ny tsinaitsika any amin'ny raintsika any andao entina eo anatrehan'Andriamanitra zany rehetrarehetra izany hibebao zay rehetra fantatrao fa mety fahotanao tehirizina ao anatin'ny fonao ao tolomy ao anatrehan'Andriamanitra zany androany fa vonin'Andriamanitra ny amindra fo amela ny helokontsika tsiraray avy vavaka isika Jesosy reto izahay isam-batan'olona isan'ny tokantrano mandohalika izay Jesosy eto anatrehanao matsiaro izay Andriamanitra fa tena tsy mendrika tokoa zay ilay ratsy indrindra zay ilay mpanota indrindra ary lohan'ny mpanota hoy ny apôstôly Paoly zay manantona anao zay Jesosy amin'izao ora sy fotoana zao no fotoana mety indrindra Jesosy mba hiantorana eto am-pototry ny azo fijaliana fa mampieritreritra Jesosy ny zava-miseho eto amin'ity zao tontolo zao ty fa tsy misy zavatra azo antenaina eto Jesosy mifona aminao zay Andriamanitra mifona aminao zay renay fa toatra ny efa mandondombaaravarana mihitsy ianao Jesosy miteny aminay tsiraray avy hoe miverena ho ahy ianareo amin'ny fitiavana voalohany Jesosy renay ny teninao fa lay fonay tsy mety mibebaka mihitsy Jesosy ditry ty fononay ty mihitsy Jesosy no entina eto anatrehanao Jesosy malalo ianao miteny taminay fa anaka ho ianao atolory any fonao ary aza ny fitafianareo ny triatriarina fa aoka ny fonareo mihitsy tamin'ny fotoana andro mantsy Jesosy tany amin'ny testamenta taloha ty rehefa mba mibebaka ny vahoaka tao Ninive dia ny fitafiana ny triatriary ny mpanjaka sy ny filoham-pirenena tamin'izany fotoana zany fa eto ianao Andriamanitra miantsoantso anay aoka ny fonareo mihitsy no triatriarinareo ty ny fonay Jesosy atolotra ianao ty ilay fonay tsy mety mibebaka ty ilay fonay petsara velatsy ity ilay fonay ity Jesosy ilay mitahiry fahatezerana ity fonay ity ilay lotika Jesosy vokatra zany rehetrarehetra izany Andriamanitra tonga ny fahatezeranao lasa marary zay Jesosy ity fonay ity ilay tsy mamahay mahaontena Jesosy malala Jesosy fona aminao zay Jesosy fa noho ny amin'ny ditry ny fonay tokoa Andriamanitra mahatonga ny zavatra maro amin'ny fiainanay Jesosy zany hoe mahatonga nireny gros cœur reny Jesosy zany ny mahatonga nireny le hoe ny fonay lasa misy rano Jesosy vokatra ny fahotanay reny Jesosy vokatra ny faharatsianay reny Jesosy iza moa zahay no sahana maro tena eto anatrehanao fa marina tsy misy marina zay tsy manota ho ny teninao Jesosy ka zany mahatonga nay mitondra ny fonay eto anatrehanao Jesosy purifio ndray ny fonay Jesosy diovy ndray ny fonay Jesosy aoka ianao mihitsy no hiditra antsehatra Jesosy malala andray atahanana ny fonay latsaka ny rahanao tao Kalvari 2 taona mahery zay Jesosy malala zany rahanao zany Jesosy no angatahnay mba hanadio anay anasanay Jesosy ho afaka amin'izany pentipeti-pahotana rehetra ao anatinay zany sotra Jesosy eto ihany koa zay Jesosy mifona manokana zay ny mety ho tsy fahononanay Andriamanitra eny fa na dia ny sakafo hoanay arane Jesosy tsy mahony tenany amin'izany zay Jesosy lasa marary ny vavoninay Andriamanitra marary any anatinay ihany hatrany amin'ny tsinainay ihany Jesosy hatrany amin'ny rainay ihany marary Jesosy noho ny amin'ny tsy fahononanay noho ny amin'ny fahotanay maro samihafa mamindra fo Jesosy mamela heloka dia mamela heloka amin'ny mpanomponao eto ihany koa Jesosy mba te hibebaka ihany koa zay Jesosy ny amin'ny fijangajanganay satria ity vatana ity mihitsy tsy mety mahony tena Jesosy tsy mety mionona fa na dia efa manambady aza ao anatin'ny tokantranao Jesosy dia mbola mahavita mampirafiatsy mampirafiary mijangajanga Jesosy eo anatrehanao ary na dia efa mpanomponao aza dia mbola mahasamanao an'izany ihany mifona eto anatrehanao zay Jesosy mangataka zay Andriamanitra mamela heloka Jesosy malala fantatra eny fo noho ny amin'ny fahavetavetan'ny zanak'olombelona noho ny amin'ny faharatsian'ny zanak'olombelona
zany Jesosy mahatonga an'izao fahatezeranao zao ka mahatonga anao Andriamanitra mamelana amin'ny karazana reto mandringana mifona Jesosy tena mifona aminao zay Jesosy mamindrafo aminay mamelany elokay tena sarobidy loatra Jesosy zany fiainanay ny fidoboko ny fonay zany Andriamanitra fa misy aminay fa tsy normal tsy ny fidoboko ny fonay vokatry ny amin'ny fahotana sy ny faharatsianay Andriamanitra sotra Jesosy fa tsapanay ankehitriny fa mikasika ny foniny tsiraray avy ianao raha misy Jesosy any atokantrano any vokatry ny fahotany vokatry ny mety fahononany vokatry ny karazan-javatra maro ny dona tamin'ny fony Andriamanitra mangataka aminao Andriamanitra ianao mihitsy no hiditra antsehatra hikasika ny fony amin'izao resy fotoana izao fa ianao ilay efa niteny Jesosy fa manana aretina tsy azo sitranina ny fo iza moa ianao no mahalala ny aminy zaho ianao ilay Jehovah Andriamanitra mpandinika ny fo sy ny vo ary manome ny olona araka ny asany fona aminao zay Jesosy fony zay aoka ho sitrana ny fonay Jesosy noho ny amin'ny famindraponao sotra Jesosy mino a Jesosy fa ho amarinonao zany vavaka rehetra nataonay teto zany Jesosy hanasitrana ny fonay ianao sotra Jesosy misaotra Jesosy sotra Jesosy atoizantsika izay feokery izay olombelona ho tompo tsy mendrika nanonona ny anarana ambarao amin'ny tompo fa volony ianao manomboka androany nefa vonona hoano mifona ho tompo mibebaka hoatra izah ry tompo be fitia ry tompo be fitia fatantanona nidi fantatra fefanany ny olona tety tankehitry tomamela ny eloko zay vitako tomamela ny eloko sangantsika rehetra ao anatin'izany feokira malefadefaka izany no andraisan'ny rahalahy ny anjarany ao anatin'izao fibebahana izao mpanjono an-dranomasina vitsivitsy no tratran'ny sampona teny amin'ny ranomasimbe ny ranomasimbe pasifika sy mba ny sampona andearan'izy ireo ary dia nentin'ny onja tany amin'ny lalana rehetra izay tia nitondrany onja azy verevitra reto mpanjono vitsivitsy reto ny any vahaolana hitany nataony dia nibebaka tamin'i Jesosy izy nibebaka tamin'i Jesosy izy so nisy nampalahelo an'i Jesosy nahatonga zao sampo simba any anaty ranomasimbe izao enim-bola nangarangidina teny ambony ranomasina teny foana voron-drano no nohanina dia trondro izay no azo tao nahazo morontsiraka ihany izy ireo ny farany ary dia velom-pisaorana an'ilay Andriamanitra izay ny vavahany sy ny fofonana izy mandalo zavatra sarotra izao tontolo izao ankehitriny dia ny coronavirus zany mandalo ato sarotra ny olona tsirairay dia ny olana zany ny baiboly nefa niteny fa tsy maintsy hisy andro mahaory aty aparaparany aty lalana tokana koa no hiverenantsika mba hanenina amin'izao zavatra nataon'izao Andriamanitra andaontsika hibebaka izay ihany lalana tokana ahafahan'Andriamanitra mampitsahatra izao zavatra mampitebiteby izao io masony foronon'Andriamanitra ao anao io zavatra tsy izy ny nampiasainao anazy
ny sofina amin'ny foronon'Andriamanitra mba henonao ny teniny sy ampiasainao amin'ny zavatra tsara rehetrarehetra tsy mba izany na ampiasainao anazy. Ary mivava izay miforonon'Andriamanitra mba hiderana anazy dia sady masirasira mangidy indraindray mamoaka teny mamy. Malahelo amin'izany Jesosy. Tsy mba sitraky Jesosy izany. Andaontsika tena andohalika indray raha afaka mandohalika ianao any anaty tokantrano any. Mandoly. Raha tsy afaka mandohalika ianao ataovy efa manoloana anao Jesosy ankehitriny. Mivavaha ianao, mibeba ianao, fandroana ianao raha mibebaka anenin'izy ny amin'ny zavatra rehetra izay nataony taminao. Antsika andohalika ifona eo anatrehan'i Jesosy. Mandohalika izay Jesosy eto anatrehanao. Ny teninao nefa nanambara Jesosy fa tsy misy olona marina izany eto ambonin'ny tany ka tsy manota. Vao mihiratra amin'ny masom-panahinareo ny teninao dia manota, mieritreritra zavatra ratsy foana fa tsy mba mieritreritra amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fiainanay izany, fanaonay izany. Ary marina ny teninao anie Jesosy fa mifangaro tamin'ny jentilisa izahay dia nanao fanaon'izy ireo. Tsy fantatra intsony izay rehefa eny amin'ny fiarahamonina eny hoe mpanomponao sa olon'izao tontolo izao. Tonga eto izay miseho anatrehanao Jesosy. Sao dia izany mahatonga an'izao olana lalovanay izao. Sao dia izany mahatonga amin'ny fahatezeranao mirehitra ka mahatonga an'izao areto mandringana manerana amin'ny tany izao. Fomba fiasanao matsy mandefa aretina mandringana rehefa tezitra amin'ny olombelona ianao. Ny masonay Jesosy dia mierikerika miekavia miekavanana na dia mangataka foana ary izahay isan'andro. Aza vela hijery zava-poana ny masonay. Le devoly a Jesosy. Ary izay koa moa mahadevoly any devoly anie. Inona ny mahadevoly azy raha tsy sarika anay hiala eo anatrehanao izy. Fa taritiny masonay hijery zavatra tsy mahasoa anay akory. Ohatrany zavatra kely tsy misy dikan'izany le izy amin'ny voalohany. Fa rehefa avy eo lasa fahazaran-dratsy. Ifonanay aminao izany Jesosy. Na inona nijeren'ny masonay. Enina dia fijerevanay fahita lavitra. Mandritra ny fotoana maharitra azy. Ifonanay aminao izany. Indraindray Jesosy rehefa mivavaka izay dia 2 minitra 3 minitra ihany natokanay ho anao. Fa masonay eo potitry ny fahita lavitra. Ora maro. Eny an-dalana eny izay Jesosy tsy mba manome voninahitra anao masonay. Mierikerika ho any amin'ny fahaverezana. Ifonanay eto anatrehanao izany. Ifonanay izany Jesosy. Tena mibebaka izay androany. Ary angatahanay mihitsy. Mba tena hoe tena hihaino ny fivavaka ianao. Eo koa ny sofinay Jesosy. Atao ahoana moa fa tsy azonay tapenana anie sofina io. Fa rehefa mandeha eny an-dalana eny izay, zava-dratsy no heninay. Fampianaran-dratsy no heninay be da be. Ary ny tena loza Jesosy. Fa rehefa henony sofinay le izy, tonoa ny vavanay amin'izay. Ataonay amin'izay le izy Jesosy. Manota foana izay. Ny teny rehetra loka amin'ny vavanay Jesosy. Mandratra olona. Miteniteny foana. Fa rehefa mahazo micro izay nitory ny filazany tsaranao. To ranomamy foana ny voaka. Fa rehefa eny amin'ny fiarahamonina eny Jesosy mangidy eny ny teny avoaka amin'ny vavanay. Tena mangidy. Le fakizitinana Jesosy. Miteniteny foana eny an-dalana eny, ao anatin'ny tokantrano ao. Mandratra fo mihitsy ny teny aloka amin'ny vavanay.
zanona tezitra an'Andriamanitra ray tamin'ny Jezebela. Satria masika loatra ao anatin'ny tokantrano, mienjana loatra ao anatin'ny tokantrano, kizitina loatra. Any ka na Ahaba mpanjaka vadiny ary voasarika nanao foana niaraka taminy. Fona aminao zay Jesosy, mifona aminao zay androany. Fa manompoka androany zay Jesosy a, manompoka androany zay. Ampianaro am'izay, ampianaro am'izay mba tena hanteraka ny sitrapony. Matahotra manko zay Jesosy, so mba niazakazaka ihany ny toron'ny filazantsaranao tetỳ an-tany. Rehefa to avy amin'ny fotoana Jesosy, hoany aminao any an-danitra any. Hoy izay anao tsy fantatry ianao navitaiza navitaiza. Zany ny tena mampatahotra anay Jesosy, maty antoko zahay. Tetỳ an-tany efa niaritra mangidy indrindra. Niretanay ne zany Jesosy. Ny fanenjehana, ny atsika, ny orambe, ny avandro efa niainanay zany. Ny tongotra kilometatra maro, ora maro, niretana zany itoron'ny filazantsaranao. Matahotra zay soa noho ny tenina avoaka amin'ny vavanay. Dia tsy voavonjy zahay Jesosy any andro anankiray. Ianao manko noho ny teny, fa raha misy mpitoto vary anankiroa, ny anankiray ho avela fa ny anankiray ho raisina. Zay mihitsy ny tena atahoranay Jesosy. Sao dia zay ilay tavela fa tsy ho raisinao. Mba nandeha nitoron'ny filazantsara, mba nitoto vary ihany. Niepaka amin'ny tanana Jesosy nitoto ny vary fa navela rehefa tonga amin'ny fotoana. Mifona aminao zay, mifona aminao zay. Za manokana Jesosy mangataka aminao. Alao aty anatinay zay rehetra tsy anao Jesosy manompoka zao a. Zay rehetra mbola maningotringotra anay Jesosy ongota aty anatinay. Aza velanao isaringotra ny amin'izao fiainana zao intsony izahay. Fa aleo izay mba tena hibanjana anao amin'izay Jesosy manompoka zao. Mpanjakanay eo, tomponay eo, mingavy anao a Jesosy. Ianao no niteny fa tsy hanameloka aneny nahatongavanao. Meloko zay raha tsara inao Jesosy. Tsy tsara anay ny nahatongavanao Jesosy a. Vereny amin'ny elo zay raha ohatra ka izany nahatongavanao. Fa hoy ianao hoe hitady dia hamonjy ny very ny nahatongavako. Very zay ko mendrandra ny tananao. Mendrandra le tananao zay Jesosy a. Atsotray am'izay. Atsotray am'izay ny tananao Jesosy a. Dia mba raiso ny tananay. Raiso ny tananay. Dia apetrao ambony lohanay am'izay ny tananao. Le tananao misy olatra Jesosy. Tsofrano am'izay zay manompoka androany. Tsofrano zay manompoka androany Jesosy a. Mba te handeha am'izay ka afa-poanao. Iala, iala ny amin'ny fahazaran-dratsy rehetrarehetra. Dia mba tena ho mpanompo akasitrahana fa tsy mpanompo manao akasalafay ny asanao Jesosy. Mino zay fa ny Andriamanitra manko dia Andriamanitra mpamela heloka. Andriamanitra mpamindra fo ny Andriamanitra ivavahanay. Ary indrindra Andriamanitra manenina ny amin'ny loza izay saika ho ataony. Hanenena amin'izay ny loza nataonao Jesosy. Tahaka ny natao tany Ninive. Natsahatra ny fandringanana saika ho atao. Mino a Jesosy fa efa voavela ny heloka izay naleha amin'ny masonay. Nenono ny sofinay ary ny tonono ny vavanay. Fa manompoka androany zay Jesosy. Fanekena nataonay aminao. Dina nataonay aminao. Any atokantrano any ianao. Any amin'ny toerana rehetra izay inono ny olona anao ianao ankehitriny. Fa tsotra ny teninay. Hanompo anao zahay ary hanompo anao hatramin'ny farany. Sotra Jesosy. Sotra mpanjakanay. Amen. Itsangantsika dia mangataka hira malefadefaka mialohan'ny tondranompon'Andriamanitra ny anjara fipetrahana.
isan'andro ny hira ataontsika. Zay tsika ry havako malala izao tsika dia hivavaka indray ny amin'ny fomba fisainana rehefa ratsy ny fomba fisainana dia ny saina ny baiko ny tanana ny saina ny baiko ny tongotra ka androany ny tombo dia maniraka atsika indray andao tsika hibebaka arak'ilay tenin'Andriamanitra hoe voampotsaka amin'ny masoandro mandrapiletiny dia manota foana ny zanak'olombelona ary ratsy foana ny fomba fisainany mila mibebaka atsika ny amin'izany rehetra izany. Mila mibebaka koa tsika ry havana amin'ny tanana satria ny tenin'Andriamanitra manao hoe ametra tanana marary izy dia hositrana ireny. Nanamboaran'Andriamanitra ny tanantsika izany hanakolokoloantsika ny ankonana hanasitranana mihitsy kanefa amin'izao raha sy fotoana izao iny tanantsika iny mihitsy le mandehandeha raha ray aman-dreny ianao mandre an'izany ny tananao izay tokony hanasitrana sy hanafisafy ny zanakao manjary lasa mikapoka ny zanakao iny manongo ny zanakao iny raha mpianakaviana anao mandre an'izany ny tananao tokony hamelomanao ny ankonanao iny ndreny lasa manjary mamely totoandro mamely taimaina ny vadinao rehefa sindraka mamy ianao mamono mihitsy izany tanana izany. Mila hibebatsika agnatrehan'Andriamanitra izany fa tsy izany ry havana nanamboaran'Andriamanitra ny tanana fa mazava ny tenin'Andriamanitra hoe ametra tanana amin'ny marary izy dia ho sitrana ireny. Io tananao io hanasitrana amin'ny marary nanamboaran'Andriamanitra an'io tahaka an'izany koa ny tongotsika ry havana. Ahoana ny tenin'Andriamanitra momba ny tongotra hoe fanilo ny tongotra sy ny fanazavana ny lalako ny teninao ary Jesosy mihitsy ny efa nyteny mandehana ianareo mandidy mampiasa ny tongotra andeha ninona mitoroy ny filazany tsara amin'ny olombelona rehetrarehetra fa nakaiza moa ry havana ny tongotra nalentsika ry havana. Raha tanora anao amin'izao fotoana izao mandre an'ity onjam-peo ity rehefa nirana anao endana mivory any am-piangonana mianatry tsy nakany ianao fa lasa nandeha nampiaraka izany nandehana ny tongotrao malahelo Jesosy amin'izany izany mampatonga anao marary satria malahelo Jesosy. Mampatsiaro ahy any Jona zany raha avako malala rehefa nirana izy handeha hitoro ny filazany tsara ny Ninive kinanjo tsy tany nandehanany fa tany Tarsisy nandehanany. Nalahelo Jehovah Andriamanitra ka nanasazy azy ka natelo ny hazan-drano lehibe ozy izy ny tenin'Andriamanitra. Ry havako malalo aza miandry telo ny hazan-drano zao sy anao vao hibebaka. Andao tena ahitsy amin'izay ny lalana manomboka androany ry havako malala. Ahitsy io amin'izay ny lalantsika manomboka androany. Tsy fantatro manko ry havako malala fa raha manitsy ny lalanao anao manitsy ny dianao zao sy anao
mety izay nampitony ny fonon'Andriamanitra anafany an'izao arety mandringana amin'ny tany sy ny firenentsika izao. Tsy fantatra ao zany fa ny anjarantsika dia andao hibebaka ry havako. Fotoana zao tokony hibebahana, fotoana amin'izay zao tokony anatonana n'Andriamanitra revako malala. Asa mangataka amintsony sofa nisy zao fotoana izao mba hahafahantsika mibebaka mitolona eo anatrehan'Andriamanitra. Karaha mety ianao andeha veritsika le hira teo mamela helika isan'andro. Andohalika Jesosy ianao andao hivavaka. Andohalika antsika rehetra. Tsaruku Fadisuku Suki perfiti Nefa idrisi atsika piaino rehetrarehetra raha mbola manana eritseritsika hoe andraso fa rehefa misokatra ny lalana dia tohizako indray ny lalany ratsiko, manana eritreritra sy sainan'izanytsika. Tsarovy ry havako malala fa amin'ny fotoana zao sy ianao mbola mieritreritra dia mbola tahaka ny manisy satroka atsilo any Jesosy eo an-tampon-dohantsika ny amin'izany fisainantsika izany. Efa Jesosy efa nanasitrana antsika tamin'ny aretin'ny nandoha sy ny fisainantsika rehetrarehetra. Aza sina satroka atsilotsony Jesosy. Andehantsika hivavaka ny amin'izay fomba fisainantsika izay. Vavaka isika. Ndreto izay tompo malalo mandohalika eto anatrehanao. Miaiky fa diso. Diso ny amin'ny fomba fisainanay. Ny eritreritra rehetrarehetra tompo malala. Tsisy mendrika zay rehetra ho ataonay. Tsisy mifanaraka amin'ny sitraponao ny fomba fisainanay. Mieritreritra sy miketriketrika zavatra ratsy, miketriketrika kolokolo, miketriketrika ndao valifaty, miketriketrika fialonana. Zany Jesosy ny fomba fisainanay, ifonany zany tompo malala, mamindra fo aminay. Ary zany fisainanay zany, mahatonga ny ty tananay ty angalatra, mandray zavatra tsy tokony halaina. Zany fomba fisainanay zany, mahatonga anay mikasitanana ny vadina eo amin'ny tokantranonay io. Efa bongo mihitsy ny masiny ny tomalo lava, mbola asina eny totondry. Zany rehetrarehetra izany dia mbola mampatsiaro fa mbola manisy totondry. Tamin'ny anao nampijaliana zany Jesosy. Ifolanay izany tananay izany tompo malala. Raha nyteny tokoa ianao hoe metra tanana amin'ny marary dia ho sitrana ireny. Aiza moa nandehanany ity tananay ity Jesosy? Firy ny efa sitrana no nampiasaina tany ity tananay ity. Fa raha tao mifampitahana Jesosy dia ny zavatra raisy tananay mamono. Zany ny tena betsaka noho ny manasitrana tompo Jesosy io. Izay mihitsy ara ny tanan'olombelona anisan'ny namono anao, nandefina anao teo ambony hazo fijaliana. Ary zany koa mbola tohizanao mandraka tiny androany dia mbola tohizanay foana zany. Amin'ny famononana na ny zanakay ao anatin'ny tokantrano tsongonay izy. Rehefa sendraka maditra, rehefa tsy mifanaraka amin'ny sitraponay, izay rehetra ataony zanakay ao an-trano, mailaka ery izay mamelaka, mailaka ery izay manongo amin'io tananay io tompo malala. Nefa efa nitenenina hoe anasitrana amin'ny marary. Jesosy io mamindra fo amin'ny tananay. Tahaka an'izany koa Jesosy nalehan'ny tongotray.
efa nyteny mazava mihitsy anao Jesosy, mandehana mitory, mandehana mitory ny filazany tsara, kanefa tsy izany neny nataonay e, fa tsy andrinay zay mahariva Jesosy a, lasa zay makany amin'ny bara, makany amin'ny boîte de nuit, izany mitory ny filazana ratsy. Raha tokony mitory ny filazana tsara handeha hampiasa ny tongotray izahay, mitory ny filazana ratsy zay Jesosy, mifono zay Jesosy. Izany indrindra mety mampatezitra anao, mampatonga anao mandringana amin'ny alalan'izao reto mandringana izao. Ifona anao, fonanay izany Jesosy malala, mamindra fo aminay, mamela fahadisoana rehetrarehetra Tompo. Mankasitraka anina Jesosy. Mino izay fa miheno vavaka ianao, mino izay fa mindra fo aminay ianao, fa ny sofiny Andriamanitra tsy mba lalotalovina fa mandeha an'izany vavaka izany. Mankasitraka anao indrindra Jesosy, ny voninahitra ho anao rery any. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tomponay, le mpamindra fo, ny tarainanay sy andohalinay an'izany vavaka izany. Mankasitraka anina Tompo, voninahitra ny ho anao rery any. Miantsoantso hoe Rai malala Rai malala Atsangano utanteraka tokoa izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary fanay masina. Amen. Amen. Ho fanolorantsika tena ao an'Andriamanitra, andeo ataontsika niran'ny mpitoro manao hoe amrony fo madio Andriamanitra. Tena tolontsika misy ny tenantsika rehetra eo anatrehan'ny Tompo, aza reraka ianao ny manolotra ny tenanao eo anatrehan'Andriamanitra. Vavaka fanoloran-tena indray no ataontsika amin'ny alalan'izao hira izao. Avelohan'ny zakan'ny Tompo amin'izay ny fiainanao ray manontolo. Efa madio rahateo nareo no niteniko Jesosy, omeo azy amin'izay anjakanao tenanao ny ray manontolo. Amorony fomady mahantra manintro, foiray oropaka mafy ao aminao. foiray oropaka mafy ao amina, andosirany Satana, andosirany Satana, fa ivoy danadana, fa ivoy danadana, henika sy feno ny asoavana, henika sy feno ny asoavana, batolory-saina tsara ao Tompo masonao. batolory saina tsara Tompo masino, sainako ny lala makany aminao, mba isainako ny lala makany amina, saina afaka halala, saina afaka fa tsy ny halala, lala migodana, fa tsy ny lala migodana, hoatratraranao le paradisa soa. no anatrarana lay paradisa soa. Atololy azy amin'izay tananao, atsangano ny tanantsika rehetra. Akekezwe ity ny tanako fikiro, fa manonjany tirano be. Aza vela andeha irery a Jesosy. Aza vela andeha irery, tantano an-dalanao sao very, tantano an-dalanao sao very,
sesosio ianao no tokiko. Atoloro ny tenanao rehetra ho an'ny tompo, atoloro ny fanahinao zay rehetra ny bebahantsika rehetra teo andao atolotsika ho an'Andriamanitra. Saina, ny vava, ny maso, ny tongotra, ny fo, ny tenanao ray manontolo mihitsiny atoloro eo an'Andriamanitra amin'izay. Aokisy ny anjaka ao anatin'ny fonao. Meo azoko ny fanahinao androany. Lai fanahy mahorona homenao aiko. Azoko ambara fa natotsy arovanao. Azoko ambara fa natotsy arovana. Dia manjary mampanahy. Dia manjary mampanahy. Ratratry ny fakapanahy. Ratratry ny fakapanahy. Kafara no maiso ratsy fiafara. Kafarany no maiso ratsy fiafara. Atolory amin'izay ary ny tenanao ray manontolo ary. Ny tongotro ny tanako ny lony masoko. Ny eritreritrao, sofinao, ny vavanao, sofiko ny vavako. zany hoe raha totaly. Zany hoe raha totaly tsy zava-bitsivitsy any. Fa ny tenantsika ray manontolo Izao mihitsy no apetrako amina. azakany ny tananao dia atolory an'Andriamanitra amin'izay ny fiainana. Akekezo e ity ny tanako fikrivo fa manonjany e tirano e. Aza velande irery tantano andalanao soveri sesosio ianao no toky. Akekezo ihany ny tananao anakaiky ny tanan'Andriamanitra androany, teneny hoe ity tanako Jesosy. Akekezo e ity ny tanako fikiro fa manonjany e tirano ve. Aza velande irery tantano andalanao saveri sesosio ianao no tokiko. Sesosio ianao no tokiko. Sesosio ianao no Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Tompo. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery any. Halleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, endry ny voninahiny tany rehetra. Amen. Afaka mipetraka isika rehetra tokantrano any dia hitoy anatin'ny fampianarantsika. Dia mamerina ny arabantsika rehetra izay manaraka tsy tapaka an'izao onjam-peo 500 teboka enina izao ary manonona ny fiadanan'ny tompo ho amintsika mpiaino tsiraray avy anaiza toerana misy anao dia ny fiadanan'ny tompo sy ny fahasoavana ane hitoetra ao aminao sy ny ankonanao ao anatin'izany tokantrano izany. Dia mbola mitotsika ao anatin'ny vavaka
fibebana famelohan'ny anoizana ny rambavaka indray a dia maki tenin'Andriamanitra kelyntsika hoentsika indray a anorenana ny fibebana manaraka dia mivavaka tsika izany rehefa avy eo a ho an'ny firenena mivavaka ho an'ny mpitondra rehetrarehetra isam-baratonga antsika famelohan'izany aloha andeha horenentsika ny tenin'Andriamanitra dia angatana ny pastera Miora amaky ny izany tenin'Andriamanitra izany izay voasoratra ao amin'ny boky Nomery toko 5:20 andininy andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 7 izany kanefa melohan'izany a andeha alohantsika ametraka an'izany rehetra izany eo am-pelatanan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka tsika tompoko Jesosy io misaotra sy mankasitraka anao noho ny fitiavana sy ny famindramponao a mbola nomenao n'ity fotoana ity izahay nafana ny andohalika sy ny antoraka nitaraina teo anatrehanao misaotra anao ny amin'ny fampianarana nentin'ireo mpanomponao teo aloha androany dia mbola hitondra ianao hampianatra anay a amin'ny alalan'ny teninao ankehitriny koa ankehitriny ary a sokoafy ny foa mampananay mba hafanay mandray any rehetra izay ho ambaranao eto tompo malala any amin'ny tokantrano misy anazy tsiraray avy any a dia ny fanainao masina anenika ny tokantrano tsiraray avy anokatra ny fanahany a mba hafany mandray ny teninao koa ankehitriny a aoka ne ny sitraponao ny tena voambara eto le tena marina fa tsy ny fahaizanay na ny fahalalanay Jesosy a fa le tena sitraponao marina no voambara ao anatin'izao teninao izao koa mitenena Jesosy ary a fa vonina iaino izay mpanomponao rehetra amen ndao ara-pastera Miora fakitsika ny tenin'Andriamanitra Nomery toko 5:20 ary isika ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 7 ny tokony Nomery ary mitovy ny baibolintsika dia pejy 750 zany hoe any amin'ny testamenta taloha zany a Excellenode zany hoe Genesis, Exodosy, Nomeria, Deuteronomia. Nomeria toko 5:20 andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 7 rehefa hita dia vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy ary nitoetra tao Sitima ny Israely teny atomboka ny jangajanga tamin'ny zanaka vavin'ny Moabita izy fa ireo nanasan'ny olona hihinana amin'ny zavatra novoloina ho fanatitra ho an'ny Andriamanina ka nihinana ny olona sady ny ankohoka tamin'ny Andriamanina dia niray tamin'ny Bala-peora ny Israely ka nirehitra tamin'ny fahatezeran'i Jehova dia hoy Jehova tamin'i Mosesy alao ny olona rehetra ary ahantony tandrifin'ny masoandro eo anatrehan'i Jehova ireo nijangajangandreo mba hitsara ny firetan'ny fahatezeran'i Jehova amin'ny Israely dia hoy Mosesy tamin'ny mpitsarany Israely samia nareo mamono ny olo-beheziny izay niray tamin'ny Bala-peora andininy 9 ary indro avy ny anankiray tamin'ny zanak'Israely nitondra vehivavy Midianita teo amin'ny rahalany teo imason'ny Mosesy sy ny fiangonana dia ny zanak'Israely rehetra izay nitomany teo amin'ny varavaran'ny tranon'ilay fiorana ary raha nahita zany Fineasa zanaky Eleazara zanaky Arona mpisorona dia nitsangana teo amin'ny fiangonana izy ka nitondra lefina teny an-tanany dia nandeha nanaraka ilay lehilahy Israelita tao anday izy ary nataony indray nandefina izy roa dia ny lehilahy Israelita sy ny vehivavy ka voagorobaka hatrany amin'ny kibon-draha vehivavy dia nitsahatra ny areti-mandringana teo amin'ny zanak'Israely ary izay maty tamin'ny areti-mandringana dia 4 amby-roalina amen. Ray masino Manamasina ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana amen. Izany tenin'Andriamanitra izany ripian'ny malala rahalahy Miora pastera Miora dia zany ka tsika indray fampianarana sy lesina amin'androany mahakasika an'izany hoe arety mandringana ifehezanteny andininy 7 eo ary andininy 7 ambonimbony andininy 7 andininy 10 tapany by zany manao hoe dia nitsahatra ozy izy ny arety mandringana teo amin'ny zanak'Israely dia mameisa mihitsy izy tahaka ny ao amin'ny televizion mameisa izy zao maty zao ny anina zao ny rehetrarehetra tamin'izany arety mandringana izany teto moa tsy voalaza hoe firy ny kangrafy sy ny anina fa ny sitrana zany zao ny maty maty ny sitrana koa tsy niteneniny fa maty ny teneniny ao anatin'izany riavako malala ripian'ny malala dia eo indrindra ny mavaky ny saina hoe iza marina raha ny tena fototry le arety mandringana avy amin'iza raha le arety mandringana avy amin'ny Jehovah Andriamanitra sa avy amin'ny devoly
izany no akatsika fampahirezana akatsika fampianarana eto androany hoe avy amin'iza le rety mandringana ary inona ny atao mba afaka n'izany rety mandringana zany izay pastera Rahalamiora no akatsika lesona sy lohevitra tamin'ity fampianarana androany ity dia niteboka voalohany zay raisitsika dia anisan'ny fahamarinana voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo hoy ny tenin'Andriamanitra ary dia nitoetra tao sy timany ny Israely dia ny atomboka naninona ozy izy natomboka nijangajanga tamin'ny zanakavaviny Moabita izy fa ireo sasany ireo nanasany ny olona hinana tamin'ny zavatra novonoana ho fanatitra ho an'ny Andriamaniny ka ny hinana ny olona sady ny ankohaka tamin'ny Andriamaniny teto zany ny riavako malala pieno dia anisany anankiray napatezitra an'Andriamanitra ka nandefa ny arety mandringana dia ninona ny fijangajangana dia teto misy karazany anankiroa ny fijangajangana le fijangajangana anankiray le fijangajangana aranofo le tamin'le hoe tamin'ny aranofo zany ary anankiray kosany dia fijangajangana ara-panahy zany anisan'ny tena napatezitra an'Andriamanitra ary tena sary-piaro riavan'Andriamanitra amin'izany resaka fijangajangana zany ary efa tezitra Andriamanitra dia manisy arety mandringana teto aloha dia efa profo anankiray fa avy amin'iza le rety mandringana avy amin'Andriamanitra noho ny amin'ny fahatezerany avy amin'Andriamanitra noho ny fahatezerany dia fahatezerany noho ny amin'ny fijangajangana ara-panahy fijangajangana ara-nofo dia eto indrindra pastera Miora no jerentsika zany hoe fijangajangana ara-panahy zany ahoana moa zany fijangajangana ara-panahy zany ny fijangajangana ara-panahy dia ny olona mivavaka nefa sady manompo sampy ny olona mivavaka nefa ny sady mamadika ny olona mivavaka nefa sady mbola milalao ody ratsy mivavaka amin'Andriamanitra anankiroa fa tsy hoe ny olona mivavaka dia makany amin'ny fiangonana ray satria saina mamonjy batisa ohatra na batemin-jaza izy dia makany dia hoe zay tsy makany fa mijangajanga ara-panahy zay rehefa manatrika an'iny fa zay izao ny finoanay izao ny fiangonana misy anay tsy izany le mijangajanga ara-panahy fa ny tenin'Andriamanitra tenen'i Jesosy hoe rehefa tsy mandahantsika ozy izy dia inontsika zay namatsika zany hoe rehefa mivavaka amin'i Jesosy zany ray ihanitsika ao anatin'izany tsy izany zany le mijangajanga ara-panahy fa ny tena fanompo-tsampy ary voalaza amin'ny petera voalohany fa ny fanompo-tsampy petera voalohany toko fa efatra andininy fahatelo fa ampy zay ny fanao ny andro lasa sy ny sisa arak'le fahaitsika zany tenin'Andriamanitra izany dia any amin'ny farany any teny ary tena fijangajangana zay maninona ozy izy zay tena fady indrindra ary tena fady indrindra matoa n'Andriamanitra amin'ny teny trindriny mafy hoe tena fady indrindra tena mampatezitra n'Andriamanitra izany fijangajangana ara-panahy zany riavako malala sy Rahalamiora ka manomboka androany teboka voalohany zany lalana andehanantsika dia tsy tokony ninona tsika tsy tokony hijangajanga ara-panahy Rahalamiora misaotra anao pasteur Radony amin'izay fitariany izay ny fibebahana ataontsika za ohatra ny tehiteny hoe raha tsy voavela eloko androany ianao dia tsy voavela eloko intsony mety misy miteny angamba ny antranony hoe fa ohatra ny tena fa angamba tsisy mba hira mihetsiketsiky mba tena mba mampanentanentana ny fanahy tsy zany ny tarian'ny tompo ry havana fa tsy ny mampatory koa rehefa tena vavaka tena hoe tena hiverenantsika tanteraka araka an'ilay voalazan'ny mpanompon'Andriamanitra tao amin'ny apokalipsy teny hoe hiverina amin'ilay fitiavana voalohany fa voatsinjara teo daholo na hatramin'ny saina ny maso ny sofina hatramin'ny kely indrindra dia noentina teo anatrehan'Andriamanitra ka raha tsy tena niverina tamin'Andriamanitra ianao tamin'ity fivadikaniny ity dia tsy haina mbola hisy confinement amin'ny herin'ny androanina tsy hisy tsony dia hanaovantsika fivadikanina fa raha tsy tafaverina intsony ianao dia homarina amintsika le tenin'ny mpanompon'Andriamanitra teo hoe mety tsisy famondrapo-tsony tsy hatonina ny anaran'i Jesosy tsony mety misy milaza ny sasany zao pasteur hoe aleo rangafa rehefa hialaina vao manomboka miantso ny anaran'i Jesosy fa mety tsy hatafateny tsony ianao hoe Jesosy avonjeo fa ity ny fotoana ary izany mbola antony hitoriana ny filazantsara eto sika dia hoe inona ny antony arety mandringana ny fijangajangana ny fanompo-tsampy zany ny tena marina koa ary tena mampalahelo pasteur amin'izao vanim-potoana zao fa betsaka ny kristianina niverina makany amin'ny fanompo-tsampy eto amin'ny firenentsika koa raha ohatrany naverina ny fanompo-tsampy ohatrany mena lanja ny fanompo-tsampy dia efa tena naverina navozina indray ny doany zao ny mena karama mihitsy ny aza ny olona mpianana mba hiverena ny fijangajangana ara-panahy eto amin'ny firenena mampatezitra an'Andriamanitra zany
Ary marobe ny olona kristianina na dekona na mpianatra na pasteur lasa mandeha makany amin'ny fanompontsampy. Be da be ny mpiandro tsy mahita vady dia lasa miazakazaka anao makantady ody fity efa ohatrany tsy mahavontsy tony ty Andriamanitra ty e. Ary tsy mahagaga raha hoe betsaka ny ao am-piangonana misy mpamosavy. Fa miverina makany amin'ny fanompontsampy niala tamin'ny herin'Andriamanitra ary zany reto zanak'Israely reto. Rehefa nifangaro tamin'ny Moabita dia lasa nanao ny fanaony. Be da be tsika ohatrany tsaroko tao anatin'ny vavaka pasteur izany statistika ilay teo hoe ny fomba an'izao tontolo izao nampidirina any am-piangonana. Nefa tokony isika mihitsy miditra any amin'izao tontolo izao mampanao ny fomba an'Andriamanitra. Dia be da be ny olona pasteur eny amin'ny fiarahamonina eny ny ataoko hoe raha tika ny tokony fahazavana izao tontolo izao tsika ao ampiasanao dia tsy mazaka le resaka ataon'ny mpiara-miasa. Ndriky manina raha tia azo azy ndry tena misy olona mahay be akeria. Ary ny fanompontsampy amin'izao indra zao fanompontsampy amin'ny maro samihafa, misy mijery tanana mijery karatra, mety mody milaza tenin'Andriamanitra ty maître zao tena potserina eto zany androany. Fa tsy misy mahavonjy afa-tsy ny anaran'i Jesosy. Ary izany tompoko ny mahatonga an'izao fahatezerin'Andriamanitra satria nahoana isika kristianina tsy mino ny anaran'i Jesosy tsony. Lasa mandeha mijangajanga ara-panahy, mandeha manompo sampy ary mekoaka any amin'izao fanao izao tontolo izao. Dia betsaka ny olona any am-piasana any voatosiky ny resaky mpiara-miasa, voatosiky ny resaka mpiara-mianatra, tsalondry mba mandeha mitsapatsapa makary aloha ary asiny amin'ilay fitenena hoe Andriamanitra ne tsy manampy izay tsy manampy ny tenany, tsy misy an'izany ao anaty tenin'Andriamanitra tompoko. Tena miteny aminao ako fa sahako mividy amin'izany ray tapitrisa raha mahita an'izany ao anaty baiboly anao dia ho hita ty amiko hoe pastera amin'izao toko sy andininy izao no misy an'izany hoe Andriamanitra tsy manampy izay tsy manampy ny tenany. Fa ny soratra masina dia miteny amin'izao ny voninahitra hozy Jehova tsy omeko ny hafa. Everinao ve raha sitrana any amin'ny fanompontsampy ianao dia teny hoe Jesosy nanasitrana, tsy maintsy tenena hoe tena mahay rangaly ary amin'ny izao aria. Zay no mahatonga n'Andriamanitra sarotony. Ary sarotony tamin'ny zanak'Israely teto pasteur. Tsy nanaiky mihitsy ny Andriamanitra raha tsy nivonoana aloha ireo mpijangajanga ara-panahy ireo dia ireo izay olona izay nandeha nioky nyankohaka tany amin'ny fanompontsampy. Soihafa mbola teo ny famindrapon'i Jesosy. Androany ny famindrapon'i Jesosy dia izy no novonoana. Raha ny tena tokony iziny vao isaka ny manoto tsika mijangajanga tokony tonga dia ho vonoana. Manompo sampy tsika tokony ho vonoana. Fa raha tsy mandray an' Jesosy Kristy ho tompo famonjy fiainanao ianao androany dia ianao no vonoana. Fa hiala amin'izay Jesosy hoe efa vitako ny famonjena, fa izy tsy nanaiky nandray ny famonjena dia ianao no vonoana. Fa dia mbola misy ny famindrapon'Andriamanitra mandehana miverina ao amin'i Jesosy. Ndao hiala ao anatin'izany fitsangajangana ara-panahy zany. Fa zany ny teboka ary potserina zany androany satria bebaka ao amin'izany sika androany. Androany zany ny maraina tena fibebahana tsy akisanga mihitsy ny eto. Roa zany saranga reraka amin'ny bebaka dia matorianao any an-trano makanaraka ao ambony fandriana azafady tompoko miteny an'izany. Fa matotsika ny tarihan'ny tompo amin'izao fibebahana izao mba tiany amin-drano fo. Pasteur Rato. Anisan'ny mahatonga ny olona tena manompo sampy dia tsy fahatokiana an'Andriamanitra intsony. Betsaka tena tsy mahatoky an'Andriamanitra ny olona. Tena tsy mahatoky intsony ny olona hoe Jesosy aneka mbola mahay manasitrany e. Jesosy aneka mbola mahay manafaka e. Jesosy aneka mbola azo anteherany e. Tsy atokian'Andriamanitra tsy atokisan'ny olona intsony le hoe Andriamanitra maly tsy miova, maly an'io sy mandrakizay. Fa zao fa raha miverina amin'Andriamanitra tsika ka manompo an'Andriamanitra fa tsy manompo an'Andriamanitra hafa intsony. Andevaka itsika pasteur Miora Exodus. Exodus toko 7:20 Exodus toko 7:20 sady amarana antsika le teboka voalohany le hoe fijangajangana ara-panahy. Iza ny tokony topoina. Exodus 23:25 fa haitsika loatra ty amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa manompo an'i Jehovah Andriamanitra reo dia hitany haninao sy ny ranonao izy ary esoroko aminao ny aretina. Ny aretina. Dia izao aretina izao zany. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe manompo an'iza an'i Jehova. Sao ny teny izy hoe manompo an'ny vatolampy. Teny izay izy raha Miro. Sy ny teny an'izany. Teny izay izy. Hoe manompo an'ny karatra sy ny arak'ilay voalazany teo. Fa mazava ny tenin'Andriamanitra hoe manompo an'i Jehovah Andriamanitra ao dia anino izy hitany haninao izy. Ary tena amin'izao vanim-potoanantsika zao mihitsy zao nge tena sahirana vao mahita hanina pasteur Miro fa miakatra ny vary, ny kapoaka ny vary miakatra noho ny amin'izao zavatra manjoa amin'ny tany sy ny firenena zao. Miakatra daholo ny zavatra rehetra tena ila tsy hahita hoanina tsony ny olona any atsimo ary efa tena miatra mihitsy zany hoe tena tsy fisiny
tsy fisina ao anatin'izany fa tsotra ny tenin'andriamanitra e aza manompo sampy ary mbola misy fifandraisany any atsimo miora le hoe resaka anyty a resaka fanompo-tsampy kere fa maninona ny any atsimo kere fa maninona ny aty avaratra sy ampovoatansiny any tsy maninona tena any tena be mpanompo sampy any ka tanteraka le tenin'andriamanitra amin'ny exodosy io satria tsy manompo an'andriamanitra dia tsy tahina ny hanina tsy tahina ny rano pastera miora aizany tsisy rano pastera miora any atsimo tsisy rano noho ny amin'iny noho ny amin'ny fadezera tsy manompo an'andriamanitra ny olonany fa manompo amin'ny tapakazo azo manga ozy izy ny tandroy any manompo azo manga zany rehetrarehetra izany fanompo-tsampy mampatezitra an'andriamanitra ary misy fifandraisany zany ka ianareo avy any atsimo ka mandre an'izany tenin'andriamanitra izany tena fotoana izao iveren'andriamanitra andao tena nompo an'andriamanitra alana amin'izay zany fanompo-tsampy zany fa andao tena Jehovah Andriamanitra irery ihany no tompontsika dia ho afaka ny aretina zany ny tenin'andriamanitra tsy tenin'ny pasteur miora zany tsy teniko zany fa tenin'andriamanitra voasoratra any amin'ny exodosy toko 7:25 zany zany anisany anankiray pasteur miora sy mpiaino malala mahatonga ny fahatezeran'andriamanitra zay tena fady indrindra tindrin'andriamanitra mihitsy tena fady zany mijangajanga zany tezitr'andriamanitra ka na nisy arety mandringana tamity anjara texte na lahatsoratra zay anjarantsika androany ity zany anisan'ny teboka voalohany hiditra amin'ny teboka faharoatsika andrikela zay pasteur dia te hisarika satria tsika hibebaka ho an'ny firenena reveo tena hibebaka ho an'ny firenena tsika ka raha mifanitsy amin'izao tenin'andriamanitra zao no mpitondra fanjakana na manana andraikitra ao anivon'ny fanjakana eo anivon'ity firenena ity mety chef na département ianao na tsy fantatro zay andraikitra ao na directeur ny tsy fantatro ianao dia ny mampatezitra an'andriamanitra dia satria tafiditra hatrany amin'ny mpitondra mihitsy ny fijangajangana ara-panahy dia ny fanompo-tsampy fa ny zanak'Israely isaky ny manompo sampy dia tezitra andriamanitra nisy baiboly ny baiboly katolika moa tsy dia famakitsika fa manana dia namaky ny bokin'ny Toby dia milaza ohatr'izao manao hoe rehefa hanafika ny tany rehetra ny Nebukadnezara dia hiditra ao amin'ny tany zanak'Israely satria voatafiny daholo ny rehetra dia ozy izy nisy olona anankiray tao amin'ny tafiky ny Nebukadnezara ny teny hoe zao raha hiakatra any amin'ny zanak'Israely nareo ozy izy dia mandehana aloha Jerevo ozy izy zay mihitsy le teny fa rehefa niala tamin'Andriamanitra ireo zanak'Israely reo dia mora ozy izy no hidiranareo ao amin'ny zanak'Israely satria dia ho resy eo anatrehanareo satria hiala eo anatrehany ny fiarovan'Andriamanitra fa raha mbola manompo an'Andriamanitra ireo zanak'Israely reo ozy izy ty miaramila anankiray tao amin'ny tafika ity dia miteny aminareo ako aza amidikidy tany amin'ny zanak'Israely ihany fa ho ataon'Andriamanitra fainareo satria tena momba an'ireo mihitsy azao Andriamanitra zao bokon'ny Toby misy an'izany ho zay tia hamaky sika ao amin'ny baiboly katolika ary tsy nino moa zany reto tafiky Nebukadnezara reto dia lasa niakatra ihany ny fatorany ty miaramila anankiray hoe lahy miteniteny foana fa niakatra tao ny zanak'Israely tao amin'ny fotoana iny mbola tena ao anatin'le tena herin'ny fanompona an'Andriamanitra mihitsy le matoky an'Andriamanitra le nanapatapaka ny bala sy ny asiny zay rehetra asera rehetrarehetra tena nipoteny tena manompo an'Andriamanitra tamin'ny fonina anaraka ny didy amandalana fa niteny taminao ako fa resy ny tafiky Nebukadnezara ary ny zanak'Israely tamin'izany fotoana zany no tsy voatafiky ny tafiky Nebukadnezara ny dikan'izany ry havana dia zao raha mbola ao anatintsika ny fitiavana an'Andriamanitra ka tsy manompo sampy manomboka any mpitondra fanjakana mpitondra firenena natao hoe mpitondra fanjakana tsy ny filoham-pirenena ihany fa mety misy mpino miaino amintsika ianao manana andraikitra mety chef district ianao mety ao amin'ny région ianao mety ao amin'ny ministère ao ianao mety efa manompo sampy satria manompo sampy daholo ny rehetrarehetra dia andao rangamba mba hitazomana an'le toerana dia andao rangamba haka ody ary aloha ary betsaka ny mpitondra fanjakana ny olona ambony mandeha miazakazaka eny amin'ny ladoany io pasteur José Alain mahita tsara angambany efa nankany zay ndray mandeha teo amin'ny fiangonana teo ka dia efa joro fa olona mitandahatra tompoko mitondra gisa mitondra gana mitondra akoho miakatra amin'ny tendrombohitra Mangaro-Viny mandeha manompo sampy mitady seza voninahitra fa izany ny bebahantsika hibebaka tsika ka mety ozy izy ianao hoe mety voakasika izany ianao raha aman-dreny raha lasy anabavy tena hivavaka raha tianao ty firenena malagasy ty miangataka aminao amin'ny anaran'i Jesosy miala amin'ny fanompo-tsampy io
miala amin'ny fanompontsampy io raha tiatsika hitsahatra rapitso zatra sao de zao io arety mandringana io andao hiala amin'ny fanompontsampy ary nampalahelo teto amin'ny firenena nisy ray aman-dreny lehibe pitseriny ty fa am'izay mba ahafahantsika mibebaka ray aman-dreny lehibe ny sio tele mihitsiny izy ary tena nanao an'ireny fanompontsampy tena koava an'ireny mihitsiny io ray aman-dreny lehibe teto amin'ny firenena tsy tonoko ny anarany ary ny teny mihitsiny izy fanompontsampy mihitsy ny ty ataonay ty ozy izy rehefa nampinany mpondro gazety fanompontsampy mihitsy ny ty ataonay ty mila averiny eto amin'ity Madagasikara ty zany fanompontsampy zany fa zany ny Andriamanitra ny Malagasy tsy Andriamanitra ny Malagasy tompoko ny fanompontsampy Jehova Andriamanitra no Andriamantsika fa mila potehiny eto amin'ity tantsika ty zany fanompontsampy zany fa zany no mahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra ary raha tsy mibebaka am'izao tsika de zany teny aminao fa mbola mariny ndringana amaranako ny anjarako amin'ny tapany voalohany io ho atsika kristianina na mpiandry na pasteur na tsy fantatro na mpandray fanasan'ny tompo na katekômena tsotra mahatonga ny fandringanana eto amin'ny firenena isika tsy ataoko isika satria za tsy ao anatiny mety mbola misy amintsika mbola mandeha mikohoka any amin'ireny fanompontsampy reny tsy voatery mankeny amin'ny ladoany any fa misy sika tena mandeha mijery karatra ary io mijery toninandro na io horoscope jerenao isanandro io rehefa fanompontsampy io miazakazaka mihitsy anao mijery Facebook inona indray zao ny toninandroko androany ny horoscope tompo de fanompontsampy aloha de mazava aminao zany ka mbola isika mitoky amin'io inona ny toninandroko androany inona ny vitako androany tsika tsy miankina amin'ny vitana sy anjara fa miankina amin'ny herin'Andriamanitra andao sika hibebaka manasanao mba hibebaka satria hibebaka ho an'ny fanompontsampy tsika eto Madagasikara indrindra fa ny faritra 320 tena hibebahantsika tsirairay mihitsy hoe ny any mananjara zao de mbola manjaka mihitsy ny trano be mbola ao daholo ny ampanjaka rehetra manao ny joro rehetrarehetra zany ny fahatezeran'Andriamanitra pasteur anato tena rariny Andriamanitra raha tezitra rariny izy raha nisy arety mandringana tena rariny izy fa na de zany aza ny fanompontsampy pasteur Mura mbola eo fijangajangana ara-panahy io anisany anankiray mahatonga an'izao rety mandringana izao eo ihany koa ny fijangajangana ara-nofo andefaka itsika ny 19 manambara sy maneho an'izany afaka mamaky pasteur Mura 19 numero toko fa 19 vakiko amin'ny anaran'i Jesosy ary indro avy ny anankiray tamin'ny zanak'Israely nitondra vehivavy Midianita teo amin'ny ralany teo imason'ny Mosesy sy ny fiangonana dia ny zanak'Israely rehetra izay nitomany teo amin'ny varavaran'ny tranon'ilay fiaonana ary raha nahita izany i Finesa zanaky Eleazara zanaky Arona mpisorona dia nitsangana niala teo amin'ny fiangonana izy ka nitondra ny lefina teny an-tanany dia nandeha nanaraka ilay lehilahy Israelita tao andainy izy ary nataony indray mandefina izy roa dia ilay lehilahy Israelita sy ilay vehivavy ka niboroaka hatramin'ny kibon-dram-behivavy izay alohany akatsika an'izay fijangajangana ara-nofo izay na dia teo ary zany fijangajangana ara-panahy i pasteur Mura dia jereo tsara fa ny tenin'Andriamanitra hoy ny tenin'Andriamanitra teo hoe dia ny zanak'Israely rehetra izay mitomany teo ambaravarany tranon'ilay fiaonana izany hoe raha raisina saretsaina zany ty tenin'Andriamanitra ty efa tezitra Jehova Andriamanitra teto dia efa nifona reo zanak'Israely sasany efa mandoalika eo amin'ilay tranon'ilay fiaonana satria eo miaona amin'Andriamanitra ny tranon'ilay fiaonana zany fiaonana amin'ny Jehova Andriamanitra ao misy an'ilay taberna kely sy ny sisa pasteur dia eo zany efa miankohaka izy noho ny amin'ilay fijangajanga ara-panahy mbola tsy nahazo famindram-po tamin'ilay fijangajangana ara-panahy dia efa miditra koa ny fijangajangana ara-nofo jereo tsara ny tenin'Andriamanitra miteny hoe ary teo amasin'ny Mosesy teo amasin'ny zanak'Israely rehetra teo amasin'ny fiangonana no lasa ilay ankizy lahy sy ilay ankizy vavy efa nirarahan'i Jesosy ny sasany bebaka risy ny fahadianana mitomany an-dranomaso fa ny sasany indray mbola lasa mezakazaka manao fijangajangana ara-nofo indray rary ny Jehova Andriamanitra raha tena tezitra rary loatra raha tena tezitra satria mbola tsy voabebaka akory ny eo dia efa avy indray ny manaraka ny fijangajangana ara-nofo rariny dia rariny loatra raha nisy aretiny mandringana faran'izay tena hoe enjana faran'izay tena enjana ny Jehova Andriamanitra teto ry havako malala fa izao anisan'ny raha mahatsikaritra zao sy ianao
tamin'ny taona fa 7 sy 4 nalaza be ary naoraka manerana ny tany a ny fanambadininy mitovy fananana mbola tsisy aretina covid fa zay ny nalaza de tonga ty aty Madagasikara izy io de lasa adevitra be ahoana tsy haiko na tadidinareo tadidin'ny paster zay ahoana andray an'izay ve tsika eketsika ve zay sa tsy eketsika ohatra ny vory mihitsy reo tamin'izany farany mondraikitra ny atsika fa tsy neketsika izay nanomboka teo fa nisy nanaika tany amin'ny firenena hafa ary efa misy zao any amin'ny firenena hafa de nanomboka amin'izay ny covid raha mahatsikaritra nanomboka amin'izay ny covid teo de nanomboka tany amin'ny firenena tsy fantatry moa itaiza nanomboka moa tany Chine tsy fantatry tany Chine taiza ho aiza raha nahatsikaritra nareo de nanomboka teo ny covid fa satria nijangajanga eo mason'ny fiangonana de tahaka an'le sary mihitsy iory izy mirahalahy fa atao mariazy eo mason'ny fiangonana tsy mba menatra tsony zay le eo mason'ny Mosesy de mitondra fiangonana mihitsy eo miaraka ahoana mory avako malala tsy apatezitra an'Andriamanitra ahoana ny tena tsy andringana tena ataoko hoe za teo amin'ny toerana fa tena tezitra kosa aloha hoe tena tezitra fa tena tsy rariny tsony ny ataon'ny zanak'olombelona de eo amason'ny fiangonana ary tsy menatra mihitsy iteo de mandalo eo amason'ny fiangonana mihitsy zany andana aloha mandeha ny anankiray ohatra hoe malefa aloha le vehivavy de alefa koa le lehilahy fa eto mazava tsara ny tenin'Andriamanitra tena niaraka izy roroa tsy haiko hoe mifampitantana very sa hoe fampizaka amina very andao kiandria andao seria ohatra n'izany mihitsy mantsy le fanao de lasa mandeha any amina takotakina any de raha mitsika zao zany de mamony sambra raha mitsika zao fa tamin'izany olo elay de lasa makandy ny eo mbola tsy voabebaka tena mampalahelo rariny loatra ho tena rariny loatra pastera mio ravako malala raha anisy arety mandringan'Andriamanitra ka noho izany anisany teboko anankiray mahatonga zao rety mandringana izao ny fijangajangana ranofo zao reto Madagasikara manokana nisy fotoana fa tadidiko tsara tsy haiko hoe efatra angamba sisan'ny marary tamin'ny heritaona io fa tsy tamin'ity de veo lasa nirongatra be indray le izy de verina confinement indray nitsahatra kely aloha ny aretina tamin'izay efa hoe afaka efa nandihy daholo ny olona fa hoe afaka tamin'ny heritaona io tantara io fa rehefa nandihy ny olona fa hoe afaka de zao indray ny nalaza teto Madagasikara manokana nalaza ny fijangajangana fanolanana zaza tsy ampitoana boay kely 7 taona raha tadidinareo nisy nanino nisy nanolana lehilahy misy manolana boay kely lehilahy kely zazalahy kely moa zany nisy nanolana de mbola tsy afaka le retina tokony bebaka tsika ny aretina efa mandeha sady ny fijangajangana me mivoatra zany le fomba fijangajangana telo rary ny vehivavy samy vehivavy zay vehivavy sy lehilahy ampitoana samy ampito fa zao tena kizy kely tena mambolana tena misy manolana ary io le manolana io tsy olona hafa tsy alavitra n'iny zaza kely iny fa olona fianakaviany ry avako malalo fa ahoana tsy tezitra Andriamanitra amin'izany rehetrarehetra izany tezitra Andriamanitra miverina indray ny covid niverina ny paritaka indray ny covid-19 tao anaty tamin'ny heritaona io raha nahatsikaritra anareo nangina kely aloha de nandeha ny fanolanana miverina indray tena tezitra Jehovah Andriamanitra anisany anankiray matezitra an'Andriamanitra ka mahatonga an'izao rety mandringana izao de ny fijangajangana ao ka ankehitriny manetana zany tenin'Andriamanitra zany manentana antsika rehetrarehetra aza mijangajanga itsony le aranofo io aranofo indray ndraisantsika eto mijangajanga raha ohatra anao ka tena mijangajanga mandray an'izany tenin'Andriamanitra izany androany tonga zany tenin'Andriamanitra zany tonga de teneny mihitsy le sipanao hoe aloha tonga de tsorona mahitsy ohatran'izany pastera tonga de teneny mihitsy le sipanao hoe tena tsy araka aminao tsony fa sao de ianao matonga an'io mijangajanga io mampatonga ny tiaretina covid-19 ty mbola tsy afaka eto Madagasikara manetana zany tenin'Andriamanitra okizay atsaro am'izay ny fijangajangana rehetrarehetra lehilahy samy lehilahy mifanambady izao ihany koa lehilahy izy nefany vehivavy indray hono izy de manao volo lava de manao rehetrarehetra sarim-bavy anisan'ny fijanga tena iny tena nabatezan'Andriamanitra koa anankiray nampatonga ny Sodoma sy Gomorra nino tonga de naringana tsisy niangana na de ray aza akoatra ny lota
mbola nierikeriky koa raha vady lody dia mbola taraiky ihany koa pasteur Mur lasa sira lasa sira tao anatin'izay tena napatezitra an'Andriamanitra io fijangajangana io anisany ihany koa soa ihany ara pasteur Mur fa tsy afo ny nalatsany tsy afo ny nalatsany fa sira fa mbola amin'ity zao amin'izao tsika amin'izao tsy afo ny nalatsany tany amin'izay ohatrany taloha fa mbola rety mandringana zany hoe mbola misy inona zany mbola misy famindram-po kely any mbola misy famindram-po azo rarotsika fa tsy afo ny naringana fa raha afo ny eny naringana teneko anao fa tsisy velleto tsika ary tsy tanteraka zao vavaka fadikanina zao pasteur Mur ny fevitsika ny hoe mialatsiny hoe rehefa tonga ny vaksiny dia mitsary ty aretiny ty izy soratra masony ny fevitro tsy fevitra reo asakasakao fa ny mampitsatra ny ty arety mandringana ty dia tsika miala ao anatin'izany tenin'Andriamanitra zany hoe miala ao anatin'ny fitsangajangana mifona ho an'ny lelahako fa ny lehilahy ny tena mpitratra ny matin'ny Covid-19 ny lehilahy ary ny lehilahy somary mahazo satria nahoana ny lehilahy ny mpitsangajanga mialatsiny mifona eto ambony altara fa fampianarina sady fampianarina moa ozy ny soratra masina hoe aza mandany aina amin'ny vehivavy janga ny lehilahy manko rehefa manao ny ataony amin'io dia ny ainy azo ny mandeha misany mialatsiny amin'izay fitenena zay normalna be lasa kely aina very ny hery fiarovana rehetrarehetra satria laninao amin'ny vehivavy firy ndray hijangajanganao dia vao vety kely amin'izay vao mikasika amin'ny olona misy inty izy misy mitondra le aretiny ianao tao dia tratra tao dia micontamine tao dia maty sepotra satria nahoana efa lany ny ainao ampanetretena mba hitenenana hoe za efa tamin'ny laribia zao nitafian'ny coronavirus tena reko misy hoe zany izy zany tamin'ny laribia teo teneniko tamin'reto rahalahy reto moa ao anaty anao tena reko misy ny ary to dia ny moral anao ny tratra ny voalohany enao to dia milasaka ohatrany to dia ohatrany hoe ho faty ahy zany za ao anaty fiasana io lasa mivoaka makaty misotro dite fa tonga kosa ny laribia mpifoazana ny ariva sotro ny rahan Jesosy ny bebaka ny sotro ny rahan Jesosy teo ny eo tao anatiny sady mitsotro vavolombelona zany tao anatin'ny fisotroana ny rahan Jesosy ny laribia ariva reko to dia ny zavatra niala ary tsika hoe lasa le coronavirus ohatrany zany le mahazo an'ny olona le hoe tratra le coronavirus karaha amin'iny ianao kelikely hery fiarovana indrindra fa ny lehilahy mpitsangajanga normalna be petsaka ny lehilahy maty androany rahalahy tsy vaksiny dia ny andrasantsika eto fa ny fibebahana ialatsika ao anatin'io fijangajangana io tsy voasary makira tsy voasary makira tsy karazana vitamine c ilainy reny fanampiny reny fa raha tiatsika hiala ary tsy hoe na tsy hiala ary izy fa tsy hatra atsika amin'ny aretina miala amin'ny fijangajangana io tena mahitsy miteny aminao androany ary tsika ho raha tsy voavela heliko androany ary raha tsy afaka amin'ity fifadikany ity dia tsy afaka miala sy fona tsy afaka tso satria efa sakrifisy ange zao atao zao e mety efa hatramin'ny andro maraina zao ianao tsy ny sakafo mihitsy fa tena saranga mba te hifady hanina mihitsy fa tena mba hitady an'Andriamanitra mihitsy mba hahatonga anao olona afaka eo ny fijangajangana amin'ny hoan'ny rahalahy rehetrarehetra zany todika amin'ny rahalahy rehetrarehetra mitomoera mivady anankiray mitomoera amin'ny vehivavy anankiray fa tena endry Andriamanitra nanao hoe vehivavy ray rahalahy ny vavadinao endry Andriamanitra nanao an'izany dinidinisy fakafakao zany teniko zany fa ozy hoe endry Andriamanitra na ny problème na vehivavy fotsiny tsy voagereanao ko ny gizitina ny akirio ary efa tsy haritra anao makika misy olona dimy zany ny gizitina aminao antitra vetivety eo anao fijangajangana amin'ny Sodoma sy ny Gomora tsy tafiditra teto amintsika ary mbola tsy neketsika ny fanambadiany lasy ny vavy sy ny vavy fa manomboka ampanekena atsika amin'izao vanim-potoana zao ampanekena atsika amin'izao vanim-potoana zao ary fa manomboka tafiditra ty am-piangonana efa manomboka makafy ny kristianina zany ny vavy sy misy mifona aminao ako efa fantatsika zao hoe ty artiste ty ranga tena olona tena ohatr'izao misy ny toetrany mifona aminao ako fa akafizitsika ny irany manomboka titsika ny irany tena tsara ranga zany anomboka akafy dia anomboka ina koa anomboka hotitsika ny ataony anomboka hotitsika ny toetrany manomboka mety amintsika zay ataony ay mety kosa ny ataonyko manomboka alaitsika tahaka aloha ny fomba fiakanjony zany ange izy io rehefa titsika ny irany dia manomboka alaitsika ay mahafinaritra kosa izany kosa dia maninona zany mozika ane zany hirane zany eno kosa ny tonkiry tompoko satria fantatry ny devoly fa tsy eketsika ekena seka be io dia alefany tsikelikely ary efa manomboka tonga ty am-piangonana io hira io rehefa misy maty tena mifona fa tsy aty amin'ny fiangonako tsy aty am-piangonako nasiana zany to dia teneny kotsiny vonoy zany fitsany zany
Ary be da be ny kristianina amin'izao vanim-potoana zao, be de be ny kristianina ary fantatra natika hoe mpanompon'Andriamanitra mpiandry etsetraetsetra. Be de fitena mifona fa zany mahatonga ny fahatezerin'Andriamanitra. Rahalahy, mialanao amin'ny toetranao io. Lehilahy nanamboaran'Andriamanitra anao dia mijanona ianao lehilahy. Raiso ny toerana amin'ny matimaty hoe lehilahy ray mpianakaviananao. Fa ho tezitra aminao Andriamanitra. Mahitsy ny tenin'Andriamanitra androany satria tenanao fibebahantsika rehefa eo. Manomboka ty tsika ny hirany, manomboka ty tsika fomba fiakanjony. Ary efa nitoriny tao amin'ny radio ihany moa, ny kasibosy tompoko. Misy kasibosy ihany, mivoaka any, arc-en-ciel, marque ny LGBT, loatra ny arc-en-ciel iny. Efa manomboka ho apetany, ho ampinaniny atsika mihitsy ny midira any am-bava fa tsy tafiditra any amin'ny filana fa midira any am-bava. Dia manomboka ho hidra amintsika. Izay no mahatonga antsika mianatra tahaka izao. Ny fitsangajangana, araka ny tena, ny fototsy ny areti-mandringana. Ny fitsangajangana ara-panahy dia ny fanompotsamy izany. Ary ny fitsangajangana ara-nofo. Be da be anatin'ny sampanany, anatin'ny toeram-panomponany, dekona samy dekona mifampitsipa, ny ao anatin'ny ny birao aty sipainy daholo, izay rehetra mba tovitovy vavy kely ao anaty anao ary sipainy daholo, tezitra Andriamanitra. Tonga hatrany am-piangonana. Tonga hatrany am-piangonana tompoko ny fahatezerana. Raha ianao io ny ao anatin'izany, andao hiala. Fa marina ny tenin'Andriamanitra hatramin'ny toriana hoe tezitra amintsika. Ozy izy ny fampianaran'ny Ray aman-dreny Rakotoartina, iraka Rakotoartina manao hoe tsy tezitra amin'ny vahoaka tsotra Andriamanitra, fa tezitra amin'ny fifoazan'Andriamanitra. Tezitra ho an'ny olona tena fata fa hoe ity ny mba natokisako satria miatra amin'izany. Betsaka angeny any hitarainana any, pastera, ihany nasipako ihany, ary olona tsy apozinao io, teteziny ny olona anankiray hoe ity manana fahefana tonga ny toeram-panompona. Teteziny daholo ny tovovavy kely izay mba tsaratsara kely rehetra, teteziny daholo, anaoviny filan-dratsiny daholo. Dia normal be, tezitr'Andriamanitra. Ary tsy tatsika ngamba fa ny akamaroany ozy izy tsoratra masiny halako ny hirahirana rehefa foana fa mihirahira fanontana satria ny averintsika spectacle tsiko le hoe mandeha mihiritsika satria Andriamanitra efa miala ao anatinao, ianao mihirahira fotsiny ery anaty tsisy nga ianao hitovy amin'ny mpihiran'izao tontolo izao dia tsy mandaitra tsony ny fitoriana filazantsara. Ohatrany mandeha ihany ny fitoriana kira tao fa tsy misy mibebaka, tsy misy miova, ka ny ao anatiny aza olona ao anatin'ny fitsangajangana daholo. Androany rahalahy tsy mandeha vilevy pasteur raha miteny amin'izah fa mba te hiala ao anatin'ny areti-mandringana antsika dia manampy anao isotony, sotomy ao antsika rehetra mifampisotony. Tsy mifandatsy tsika eto fa mifampisotony mba ahazoantsika ny famindrapon'Andriamanitra. Pasteur rado sady mamaraparana ianao. Ao anatin'le amaranako le teboka faharoa teo le fitsangajangana ara-nofo tonga hatrany am-piangonana. Ity koa pastera ny zavatra mitranga. Zao rehefa le amin'ilay mpivavaka kristianina tsotra io fa ny fitafiny. Marina fa tsy mijangajanga tsy manao sipa izy fa amin'ny fitafiny. Raisitsika ohatra hoe lehilahy. Dia fitafina lehilahy nge jereo fa misy mpanompon'Andriamanitra teneniko anao pastera fa misy manao slim. Tena fintsofintso. Ary tena tonga dia pitserina eto zany. Tsy mety iny. Ary izany koa mpanompon'Andriamanitra vehivavy tena le tady kely manankina ny sakafonjanany iny sisany. Fa dia miseho daholo ny lamosina, miseho mihitsy ny vaky eto amin'ny tratrany eto tena tsy malala mianatra. Efa misy koa zao ny akanjo behivavy ohatrany misarona ihany izy, zany ohatrany hoe manarona antena fa manify kely dia hita daholo ny soutien rehetrarehetra. Efa zany ndray zao ny lamaody vaovao amin'izao vanim-potoana zao ary nanarantsika kristianina. Teneniko anareo tsara fa ny vehivavy tolo malagasy manao tafo lamba dia eo amin'ny tratrany eo ny takonana manankona an'le sakafonjanany iny. Zay manankona fitanjana satria fenina iny. Marina fa manao akanjo izy fa ny zavatra fenina tsy apopotra. Raha ohatra zao ka atao anaty akanjonao ny tananao dia ifa misy mibontsiny. Tsy maintsy hitan'olona iny bontsiny io. Tena taloha zany tena fenina mihitsy iny bontsina anankiroa eo amin'ny tratra iny amin'ny alalan'ny lamba firakotra iny. Izao moa fa misy lehilahy koa manao raha lamba firakotra. Dia afenina izay ny dikan'iny. Izay ny dikan'iny. Fa izao kosany aty am-piangonana zany efa tonga ny fomba fitafy tsy mendrika. Ary iny mampatonga an'le fijangajangana. Mahita an'le vehivavy miboridandridana ny lehilahy ao am-piangonana dia tsisy miditra anatin'ny lohany intsony ny toriteny fa izao any amin'ny maso, any foana amin'ny masony, any ny sainy. Dia misy ohatrany zao
rehefa le ao amin'ny Genesis ao, rehefa nanota Adama sy Eva tao anatin'izay, dia nanota ninana le voankazo voarara ao amin'ny Genesis. Dia samy nahazo sazy na i Adama, na i Eva, na le menarana. Nanontaniana aloha i Adama, fa iza nampinanao n'ity voankazo ity, dia ny vehivavy izay nomenao nanontaniana indray le vehivavy, iza nahatonga anao ninana nampinana ny vadinao ity, le menarana namitaka. Fa izao samy nahazo sazy ireo pastera. Nahazo sazy aloha ny lehilahy voalohany indrindra, tsy maintsy mitsemboka. Zay vao misakafo. Zay vao misakafo. Vehivavy marary vao miteraka. Tokony ohatra ny akoho manatody zany ny vehivavy taloha. Dia ny menarana, ny kibony indray no andehanany ny fandehanany ary vovotany no haniny. Menarana zany tokony nanana tongotra taloha fa tsy fantatro. Raha arak'izay no adadiana tsara. Tsy ohatran'io zany paozin'ny menarana io, fa noho ny amin'le sazy. Dia jereo tsara matsikatra pastera, matsikatra tsika rehetrarehetra, menarana tena enjana be indrindra, satria iny ny andohan'le fahotana. Menarana tena hoe vovotany grave eny zany hoe vovotany no haninao dia ny kibonao ny andehananao fa mety hoe samy ohatran'ny zavaboary rehetra nanana tongotra sy vava sy niana zany menarana, fa noho ny amin'izay izy ny tena nahazo sazy endrana indrindra. Dia todika amin'le teo ho atsika vehivavy ka nampanota ny lehilahy hijangajanga, marina fa tsy hipanao iny, marina fa tsy ahazanao iny raha mikoty anao eo, fa manomboka amin'izy manisy filana ao anatiny. Misy filana ao anatiny, saitsaina amin'iny. Ary lasa amin'izay izy makany tsara lalàna avy eo, mitady vehivavy. Satria naninona, nahita an'iny le miboridandridana iny izy, ary nahitany anazy taiza taty am-piangonana. Zavatra tena mamofady, tena tsy fampiseho masoandro, ary zany tena mampatonga ny tena fahatezeran'Andriamanitra mirehatra ka mahatonga an'izao reto mandringana zao. Anisany anankiray zany, ohatra ny hoe takotakonantsika zany, fa anisany anankiray zany, anisany tena mampatezitra an'Andriamanitra. Ary zay rehetra nandohan'io fahotana io, ary tena azo sazy enjana, satria mampanota olona, mampanota n'olona zany. Dia anisa ratsorina zany, anisan'ny fijangajangana ranofo teto, anisan'ny nampatonga ny reto mandringana ihany koa. Dia hiditra indray tsika amin'ny teboka manaraka, sady amaranantsika azy teboka manaraka. Dia ao andinin'ny fafito sy ny favalo, rehefa no le fonina ny fijangajangana, andeo vakitsika, afaka mamaky pastera Mura, andinin'ny fafito sy ny favalo. Numéri, fa 520 teo ihany amin'ile anjarantsika teo, andinin'ny fafito sy ny favalo. Numéro toko fa 520 andinin'ny fafito sy ny favalo, amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha nahita izany Finehasa zanaky Eleazara zanaky Arona mpisorona, dia nitsangana ny alahy teo amin'ny fiangonana izy ka nitondra lefina teny an-tanany, dia nandeha nanaraka ilay lehilahy Israelita tao andainy izy, ary nataony iray nandefina izy roroa, dia ilay lehilahy Israelita sy ny vehivavy ka voakorobaka hatrany amin'ny kibon-draha vehivavy, dia natsahatra ny arety mandringana teo amin'ny zanak'Israely. Natsahatra ny arety mandringana, inona ny tanjontsika aloha e? Tsy anatsahatra sy anampatsara an'Andriamanitra ny arety mandringana, dia tsotra ihany. Anisany indray zany eto hoe inona indray zany ny anisany mampitsahatra n'izao arety mandringana izao, dia tsotra fotsiny. Dia araka ny andininy teo ny akatsika lesona, rehefa no le fonina izy anakiroroa, dia araka ny tenin'Andriamanitra ilay saritsaina tsara hoe sanatria amin'ny vava, tena le izy le fampitaingina iny mihitsy ny tonga dia eo amin'ny lamosiny le lehilahy, ary lehilahy natao mafy be mihitsy zany, ary tafatsirobaka tany amin'ny kibony le vehivavy nitsatoka teo ambony fandriana. Mampitaonaka ny fahotany, ninikatra amin'ny ranon'le vehivavy, ny ranon'le lehilahy. Zay vao naninona Jehova, zay vao nitsahatra ny arety mandringana. Zay anisany anankiray mampitsahatra ny arety mandringana zany dia zao, mila ombona mihitsy pastera le fijangajangana ao anatin'ny olona rehetrarehetra iny. Ny atao hoe ombona dia vonoina maty tahaka ny rehetra, na fijangajangany lehilahy io, na fijangajangany vehivavy io, arak'ilay voatonontonona teo, na fijangajangana rehetrarehetra, mila ombony zany. Na fijangajangana ra-panahy io, mila ombony zany. Izany hoe zany ombony zany le fonina amin'ny lefina. Ary rehefa le fonina dia mijirinika ny raha maty tanteraka.
dia mila tao an'izany koa zany fijangajangana ao anatiko sy ao anatinao, ao anatintsika rehetrarehetra izay mbola ao anatin'izany fijangajangana ara-panahy na ara-nofo na ny lehilahy na le vehivavy voasoratra ato zany a samy voaomy ary voatrindrina daholy. Ary rehefa ombony io, rehefa ho lefonina io, raha manaiky anao andefina an'io, za mino fa mbola manana fanantenantsika ho sitrana ny aretina. Afana mihitsy. Afana mihitsy zany aretina fijangajangana zany. Aretina anankiray manoatra amin'ny Covid zany fijangajangana zany. Ary io ny tena fanafody vaksiny mahomby indrindra. Mila mandefina zany fijangajangana ao anatiko sy ao anatinao zany. Ho atsika peno rehetrarehetra, le fony, finoy ny fijangajangana ao anatinao. Hoy izy salamo, Davida rehefa mivavaka, salamo 51. Hoy izy, andiny voalohany. Araky ny haben'ny fianatranao, finoa ny fahatotsoko. Finoana ho n'inona? Fahatotsona. Le fonina mihitsy zany. Mila mamono ny fahatsoa tsika. Inona ny atefonana azy? Misy lefina lehibe dia tsy takatry ny saintsika dia ninona pastera? Fibebana, fifadikanina. Izay ny lefina ara-panahy, izay amonoantsika n'le fahatsoantsika dia ny fijangajangana ara-panahy io. Ho koa voasoratra koa, amin'ny 51 ihany, rehefa mivavaka Davida, andin'ny fahasivy indray. Afeno amin'ny tavanao ny fahotako, vonoa ny heloko rehetra. Ny heloko rehetra mihitsy asaina vonoana. Iny le lefonina amin'ny alalan'le lefina mahery dia ny fibebana rana fivadikanina. Zay le lefina mahery. Mila mandefina zany tsika ary tsika tsy miandry an'izaniza tsony. Fa itsika ihany ny tokony andefina. Itsika ihany ny tokony amono ny fahatsoantsika amin'ny alalan'ny vavaka fibebana fanantonana an' Jesosy Kristy. Le mamonjy atsika. Ka noho izany mbola misy fanantenana raha miora. Andevakiny raha miora indrainge ny Isaia toko fahenina andininy fafolo. Isaia toko fahenina andininy fafolo. Tena mbola misy fanantenana revako malala. Tena miteny hoe afaka rovan'Andriamanitra Madagasikara manokana. Tahaka ny rovan'Andriamanitra ny zanak'Israely tamin'izany tamin'ny alalan'le hoe maty daholo ny matovo rehetrarehetra. Ny rovan'Andriamanitra manokana ny zanak'Israely. Ary eto koa dia za mino riavako malala fa mbola Andriamanitra mbola miasa hatramin'izao. Afaka mamono, afaka miteny fotsiny izy dia sitrana zao reto mandrika zao. Fa miankina amiko sy miankina aminao. Andao vakile tenin'Andriamanitra Isaia fahenina ny andininy fafolo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ataovy adala ny fon'ity fireneny ity ary ataovy lalidalovana ny sofiny ary ataovy mikipy ny masony fandrao ahita ny masony sy andre ny sofiny ary alala ny fony dia hibebaka izy ka ho sitrana. Averendrem-pandela fizateny farany azafady. Fandrao ahita ny masony sy andre ny sofiny ary alala ny fony dia hibebaka izy ka ho sitrana. Inona zany lakilele fanasitranana? Fibebana. So dia CVO? Fibebana. So dia sakamalao? Fibebana. Voasary makirana? Fibebana. Fibebana ry havako malala. Izay lakilen'le fanasitranana zay. Lakilen'ny fanasitranana. Fibebana ihany. Voavalo ny fanotantsika tery aloha hoe avy amin'izy ary le reto mandringana. Mazava be zany fa avy amin'ny fahatezeran'Andriamanitra. Fahatezeran'Andriamanitra mirehatra. Zany mampatonga ny arety mandringana. Lakile dia iny le lefina sary anankiray. Le lefina anankiray dia ninona ny fibebana. Izay ny mahasitrana atsika. Rehefa mibebaka atsika dia sitrana izy. Mazava ny tenin'Andriamanitra sao dia alala ny fony. Fa ny devoly pastera manakona zany. Tena fantany fa rehefa mibebaka ny olona dia sitrana. Ary takonana zany idiny ny fiangonana. Azonao tsara? Eo tsara. Mila matakatra atsika. Idiny ny fiangonana. Manao an'izao rehetrarehetra zao ny ary tena ampiasainy devoly misy mamorona lalàna vaovao. Mampiady ny fiangonana sy ny fanjakana. Dia idiny ny fiangonana. Fa amin'ny fotoana mivoha ny fiangonana misokatra ny masom-panan'olona. Misokatra ny fony. Dia maninona izy? Mibebaka izy. Dia manahoana ny aretina? Sitrana ny aretina. Pastera Mira. Hoy soratra masina amin'ny Isaia 40 sady efa hitsofoka ao anatin'ny fibebahana amin'izay tsika bebaka ho an'ny firenentsika. Zavatra roa ihany zany ny bebahantsika ao an'ity firenentsika ity. Dia ny bebakantsika ny amin'ny fanompody-tsampy izay efa tena manomboka miverina eto amin'ity firenentsika ity. Ary rehefa miverina hatrany am-piangonana iny satria efa voakasika zany ny kristianina ray manontolo. Bebakantsika ny amin'ny fijangajangana ara-nofo.
voakasika an'izany ny kristianina, mety voakasika an'izany koa ny mety voakasika zao hoe mety tsy tonga any amin'ny filoham-pirenena na any amin'ny prime ministre zao afatra zao, mety ho tonga any ihany koa engany mba ho tonga any, fa mety tsy ny filoham-pirenena na ny prime ministre no manao ny ataony, fa mety mpitondra mpitantana aty ambany, mety hoe mety tsy fantatro na voategniko teo moa hoe enao nataon'Andriamanitra ho fahazavana any amin'ny commune any amin'ny ministera any ao amin'ny fokotany ao, de mety manararao mpahefana mihitsy ianao hoe tsy omeko toerana ianao ary mazana moa ny mpianatra ny tena tratran'ity pasteur ny manao hoe tsy mahazo diplôma mihitsy ilay vehivavy anankiray raha tsy miaraka amin'ny ilay profy aloha, manao fitsangajangana amin'ilay profy, manapatra fahefana ohatr'izany ny mpitondra resantsika ho eto, de tsy ny filoham-pirenena irery na ny prime ministre fa ireo zay manana andraikitra ao amin'ity firenena ity hatrany amin'ny fokotany ianao, mety quartier mobile ihany koa ary ny asanao fa manapatra fahefana mihitsy ianao amin'ny fitsangajangana, tena tsy manaiky mihitsy ianao fa tsy maintsy hijangajangana daholo, certificat de tsy madekara tsy manao ny filanarana zany tompoko na mahatezitra an'Andriamanitra, tena androantsika tena heverina ary ohatsika zay efa nibebaka hoantsika rehetra ihany koa hifona sy bebaka ao amin'ny firenena. Ozy ny Isaia 40 manao hoe mitsangana mihazava fa efa tonga ny fahazavanao ary ny voninahitry Jehova efa miposaka aminao. Tena isika le miverina amin'Andriamanitra dia averin'Andriamanitra amintsika ny voninahitra hiposaka eto amin'ity firenena ity, sy ihany fa nisy ty fivadikana ity mba hiverenana zany voninahitran'Andriamanitra zany ary apetrany aminao, vao mibebaka ianao ray aman-dreny any tokantrano any ny amin'ny fitsangajangana sy ny fanim-potsampy nataonao tena sitrana ny tantsika. Mangataka an'irety mpireto mba hiakatra ety ambony amin'izay dia anao lirisika hoe areto ny jiro, ndao hirehitra le jiro mpanahy ao anatsika ao, ary rehefa tsika moa pasteur tena hitsofoka ao anatin'izany hoe fibebahana ho an'ny firenena zany zay voatonona rehetrarehetra teo. Raha any amin'ny faritanina any mbola misy fitsangajangana na misy nataoko hoe isika zany any tokantrano any tarisina any amin'ny fiavianao mety hoe avy any Zorobe ianao dia mbola hitanao misy ny tanàna misy ao aminareo tena mbola voafatotry ny fanim-potsampy, ianao nataon'Andriamanitra hivavaka sy hifona ho an'ny tanànanareo io. Izay zany ety dia mitarika fotsiny andao hivavaka nohony amin'ny fanim-potsampy, hifona ny amin'ny fanim-potsampy dia ianao no manonona ny tany ny evinao zay misy fanim-potsampy, fa izay ety dia mitarika fotsiny ihany. Ianao natsangan'Andriamanitra mba ho fahazavana hoe ndao hirehitra indray le jiro mirehitra satria mila totoriana ny filazantsara izao firenentsika izao mba hampitsahatra ny fahatezeran'Andriamanitra. Nandreny feony antso akanifo, nandreny feony antso akanifo, tao anaty torimaso masodoka, tao anaty torimaso masodoka, nisy tonanao ahy hitsangana hivoaka, nisy tonanao ahy hitsangana hivoaka, tao anaty rendrarendram-piainana mahasoa, tao anaty rendrarendram-piainana mahasondrina, no nitenenano mafy hoe azavary, nitenenanao mafy hoe azavarina, miangaka mandehana tanterao, miangaka mandehana tanterao, niasa fanompona zay nanondrahako anao, niasa fanompona nanirahako anao, fa tao anaty azipito no nisy teny hoe tao anaty azipito ny teny namanao hoe areto ny jiro, areto ny
hazavao ny aizibe ary eto zay tanterao de afafazo ny vo reto zay jesosy mibebaka eo anatrehanao fa izay mpanompo mihitsy no mpanota maniasisanandro fona aminao zay tompo tao anaty olana sy aretina ary fahoriana tao anaty olana sy aretina ary fahoriana no nanamboaranao lalana ho fitahina nanamboaranao lalana ho fitahina tao anaty fisedrana ny fanesy tao anaty fisedrana ny fanesy no nanangananao ahy ivoaka ho mpandresy no nanangananao ahy ivoaka ho mpandresy koraha mbola omenao tombonandro hatrany a koraha mbola omenao tombonandro hatrany eo entiko manao ny asanao ane zany eo entiko manao ny asanao ane izany raha mbola omenao vatana afaka hiasa raha mbola omenao vatana afaka hiasa azakazaka anao mihoatra no lasa azakazaka anao mihoatra no ny lasa fa tao anaty azipito ane ny teninao nanao hoe tao anaty azipito ny teninao nanao ary heto ny jiro hazavao ny aizibe hazavao ny aizibe ary eto hita zay matory ao de izy fo amizay zay matory ao kito tanterao de tanterao de afafazony atao anaty tao anaty azipito ny teninao nanao hoe areto ny jiro hazavao ny aizibe ary eto hita zay matory aoka ifo zay matory ao kito tanterao de ho vita tanterao de ho vita afafazony vo zinona moa zay Andriamanitra mbany fotoana tahaka izao mpanotany zay mpanao ratsy meloka ny tianay ataona ihany no ataonay foana mamindraha fo aminay Jesosy efa hisarika anao sady zay ao anatin'ny fibebahana ho an'ity firenetsika ty ary tarika an'izany ny mpanompon'Andriamanitra pasteur Rado ary mba tena tonga antsika tena entoraka eo anatrehan'ny tompo andaosika tena entodika ao anatin'ity firenen'ity dia tsika natsangan'Andriamanitra ho fahazavana hibebaka hifona ho an'ny firenentsika ndreo dia mba ity fibebahany ity no eken'Andriamanitra ka tonga azy hatsahatra zao arety mandringana izao rehefa tena mibebaka sika mba ilazao koa ny namanao ilazao koa ny havanao mba hibebaka satria fotoanan'izao pasteur anisany anankiray tokony hibebaka ny mpitondra rehetrarehetra tsy voatery hoe mpitondra fanjakana ihany io
fa nampitondra ny ankonana azy. Manomboka hatrany ampitondra ny ankonana dia ninona izany? Ndray mpianakaviana sy ny renim-pianakaviana hatrany ampitondra rehetrarehetra rehefa mety mpiasa mpanjakana izany ny atao hoe mpitondra ny firenena. Na mpampianatra azy ianao dia tadidia fa mitaiza ny zana-bahoaka, mitaiza ny malagasy rehetra mpitondra ny firenena izany. Milohan'ny vavaka dia tiako mbola hisarika ny sainao ho antsika mpitondra rehetrarehetra na ny mpitondra fivavahana ihany koa anatin'izany, na dia hoe efa voabebaka teo aza fa ndray andro Davida izay voalaza ao amin'ny Samuela 2:7-20 rehefa nampisafidian'Andriamanitra izy, satria natsiaro nanota Davida tao anatin'izay. Dia nefa izy mpitondra fanjakana, raha amin'izao fotoana izao dia filoha mitondra firenena mihitsy izany Davida teto, mpitondra fanjakana. Fa rehefa nanota izy dia ny saziny nampisafidianan'Andriamanitra izy. Inona ny tianao? Mosary 7 taona sa ninona koa izy? Sabatra. Ho sabatra na arety mandringana 3 andro dia ny safidy Davida araka ny 4:4 amin'ny Samuela 2:7-20. Aleko izy izy eo an-tanan'i Jehova. Fa lehibe ninona nozy izy? Ny famindram-pony. Satria fantatry Davida fa Jehova nampatonga an'ilay arety mandringana, ary tena efa betsaka koa ny arety mandringana tamin'izay. Araka ny 5:20 vakiako kely aloha. Ary Davida ozy nanao alitara teo anatrehany Jehova, ka nanatitra fanatitra dorana sy fanatim-pihavanana, ka dia nekeny Jehova ny fifonany natao ho an'ny tany, ka nitsahatra tsy namely an'ny Israely intsony. Dia toy izy ny arety mandringana rehefa mifona ny mpitondra fanjakana, rehefa mifona ny mpitondra fiangonana, rehefa mifona ny mpitondra ny ankonana, rehefa mifona zany mpitondra rehetrarehetra dia naninona ny aretina? Nitsahatra ny arety mandringana. Andehantsika hifona. Rehefa tsy ety hifona mpitondra fanjakana dia alohantsika mifona ho anazy, tsy maninona izany. Andehantsika hifona, ataontsika le hira ho an'ny firenena. Harina mamelany nosinay mialohan'ny fibebahana. Rehefa anatin'ny fibebahana kosa ataontsika eny elanelan'ny vavaka ilay hoe tsy avelako ianao Jesosy raha tsy manasitrana ny refray fotsiny ataontsika. Mamelany nosinay antsoantso fibebahana ho an'ity firenentsika ity andro ty aloany. Tena ianao mihitsy ny tokantrano any mety mioson-davenina ohatran'ny Davida, satria Davida teto nioson-davenina tena nikoaka teo amin'Andriamanitra angatanako tsika. Raha mpitondra ianao manana andraikitra ianao manasanao zay tena hibebaka androany. Misedra olana ity nosy malalana ity, mangataka aminao sahay Kristy, vahaoreny olana esory hirefatorana, zay mbola manefitranay iray amina, anaoany ity Madagasikara ity, Jesosy io miangavy anao re zahay onjereriray, misedra olana ity nosy malalana ity, mangataka aminao sahay Kristy, vahaoreny olana esory hirefatorana, zay mbola manefitranay iray amina, anaoany
ity Madagasikara ity Jesosy io miangavy aminao resahay vonjoreriray Sini Fizalina Serafe farera kenya Esi faure anesa Manjaka tukuna sani sata Nasili paratsina Ube furare Mamela Etirusina Sedra ulana iti nusi malalana iti Manggataka amin nazahai Kristi Papaureni urana Isuri rafaturana Zembula manefichanai Tiraya mina Wanawane Iti Madagasikara iti Jesosio Mianggabi aminao resahay vonjoreriray Miaraka andohalika atsika ao anatin'izany raha izany andao teny hitaraina amin'Andriamanitra andao tena hibebaka eo anatin'Andriamanitra Mamiainao anatin'isa Lutrasiny fizalina Serafe farera kenya Isi faure anesa Manjaka tukuna sani sata Kasini aratsina Ube furare Mamera Itilusina ampio zahay Jesosy vonjeo zahay Jesosy ampio zahay Jesosy andetsika ry havana samy vavaka aiza naiza toerana misy anao mando ali so ny fivavaka ao ny andrasan'ny tompo so ny fiehoanao mihitsy ny andrasan'ny tompo hivavaka ho an'izao tanitsika izao dia hitsahatra zao reto mandrikana izao metezanao nokabava mihitsy androany ry havako malalo metezanao mihitsy tena iantsoantso famonjena amin'Andriamanitra hoe ampio zahay vonjeo zahay farainao miantso mety amindra fo Jesosy ka eny ny fitarainantsika vavakantsika ry Jehovah Andriamanitra ray Andriamanitra be famindram-po izay nanolotra ny zanan'ilay tokana ho faty solo ny elokay mitaraina aminao izay mandohalika eto anatrehanao izay satria tena very izay tena mijaly izay tena efa reraka ny fo Jesosy malala amin'izao reto mandringana izao izany nefa dia tsy ny amin'inona akory fa noho ny amin'ny fahotanay Jesosy mety voatonontonona teo mihitsy izahay mihitsy le tenitenenina tao anatin'ireny fampianarana rehetrarehetra teny izany manapirofo Jesosy fa mbola tia anay anao mbola tena tia anao
matoa mandefa ny teninao ampibebaka anay, mandefa ny teninao anokatra ny fonay ka hibebaka zay ka ho sitrana araky ny voasoratra tao anatin'ny Isaia 49 teo Jesosy. Rehefa mibebaka zay dia sitrana Jesosy io. Bebaka manokana zay Jesosy ho an'ny mpitondra rehetrarehetra hatrany amin'ny faratampony indrindra isam-baratonga ny eo ampovoany ao, ny mpiasa mpanjakana rehetrarehetra hoentina mifonana eo anatrehanao raha misy fahotany reny tamin'ny alalan'ny kolikoly, tamin'ny alalan'ny fijangajangana ra-panazy eo voatontonona teo Jesosy noho ny an'ny fidetavana voninahitra sy ny fidetavana seza dia mifona aminao amin'ireny zay, mifona ho an'ny mpitondra rehetrarehetra izay. Tahaka an'izany koa ny amin'ny fijangajangana ranofo rehetra tompo, satria directeur izy dia tsy mahazo plasy mihitsy izay rehetra mpiasa miditra ao raha tsy miaraka aminazy kely aloha. Mifona amin'izany zay Jesosy malala, ifonany zany fa tena zany mampatezitra anao ka mahatonga n'izao reto mandringana tsy mety miala aminay izao tompo malala. Mifony zay ho an'ny mpitondra fanjakana rehetrarehetra hatrany farany ambany indrindra hatramin'ny filohan'ny fatra, filohan'ny foko, tamin'ny filoham-pirenena, ny minisitra maro isan-karazany, depite solom-bava am-bahoaka rehetrarehetra hatrany ny antermenam-pirenena rehetrarehetra any Jesosy malala dia mandohalika ho an'ireny zay Jesosy eo, mifona ho an'ireny zay Jesosy eo. Tsy fantatray izy androany na mivavaka na tsy mivavaka fa ny fantatray androany dia rehefa zay mivavaka eto dia ny sofinao tsy mba lalo dalovana fa mandre anay, ny masonao mijery anay ary anasoa anay ianao zao, ny tananao tsy mba foy fa mahavonjy anay Jesosy malala. Mino zay fa mieno anao amin'izao fotoana izao, mieno ny fofona anay ianao amin'izao fotoana izao. Tsy avelanay ianao Jesosy, tsy avelanay ianao raha tsy mandray an'izany fofona anay izany Jesosy io. Misaotra anao fa mbola nomenao an'izao fotoana izao zay mba hahafahanay mibebaka ho an'ny firenenay, ho an'ny taninay rehetrarehetra. Mifony zay Jesosy any amin'ny faritany enina dia tonononay manokana eo hatrany Antsiranana, hatrany Tiliara, Antamatavy, Antananarivo, Fianaratsoa, Majunga. Ao ihany koa ny faritra 12 ifonana eo anatrehanao zany zay mbola ao anatin'ny fanompo-tsampy amin'izao raha sy fotoana izao, mbola mandala le fomban-drazana, le tsy mety indrindra, le fady indrindra araky ny teninao. Mifona aminao an'ireny zay Jesosy malala, mamelany elo ny fahatsifatan'izay ataony. Kasio izy Jesosy eo, kasio amin'ny alalan'ny fanainao masina na dia lavitra anay ary reny, fa ny fanainao masina tsy voafetra ny asany, ny fanainao masina afaka mikasika an'ireny na dia lavitra azy. Ary amin'izao raha sy fotoana izao dia mbola misy mihitsy Jesosy ao anatin'izao raha sy fotoana hitenenanay izao, mbola ao anatin'ny fijangajangana tanteraka ao anatin'izao fanompo-tsampy izao, amin'izao raha sy fotoana izao. Mibebaka ho an'ireny zay Jesosy eo, mifona ho an'ireny zay Jesosy eo. Okizay Jesosy ampidiro amin'ny tranony amin'izay ny sabatra ao, apetrao amin'izay Jesosy malala, okizay ny fandringanana fa mifony zay ho an'ireny rehetrarehetra, hatsaharo amin'izay Jesosy ny aretiny. Mifona ihany koa zay Jesosy ho an'ireo mpitandro ny filaminana Jesosy, tsy mba mandefa malalaka fa raha tsy maintsy mahazo tolotra kely amin'ny sofera eny an-dalana eny, tsy tianao zany, manao kolikoly zany, izany dia fonana eo anatrehanao. Anisany mampatonga ny arety mandringana zany tompo malala ka mampatezitra anao. Mifona ho an'ny mpitandro filaminana rehetrarehetra zay, mifona ho an'ny miaramila, ny zandarma rehetrarehetra Jesosy eo, ifonana eo anatrehanao avokoa zany rehetrarehetra izany. Mamindrafo amin'ireny ianao Jesosy, mamelany eloko ireny ianao Jesosy. Misaotra indrindra Jesosy malala, tsy avelanay ianao raha tsy mandray an'ny tananay. Misaotra Jesosy, tsy avelako anao Jesosy, andao tena iantsoantso amin'Andriamanitra, aza avela mihitsy Jesosy. Jesosy raha tsy mandray ny tanako, fa hitongiko tsotra zao, fa hitongiko tsotra izao. Arena sy fananako, fa mba ho any amin'iza moa zahay Jesosy, ho any amin'iza moa zahay ray hoe raha tsy eo akaikinao reny, ho any amin'iza moa zahay zao tenenanay, ianao ny antenanay anafana zao reto maningana zao tompo manalo, mamindrafo aminay, amin'io zahay Jesosy. Matongato
riraiko sady zokiko andeha toizantsika ihany mivavaka eo ampandoaliana ihany tsika aza mbola mitsangana fa tonga toizantsika dia fona mandrakarivotsika ny amin'ny fitsangajangana eto amin'ity firenentsika ty efa tafiditra eto ny fanambadian'ny lasany vavy sy ny vavy mety tsy ekenana am-piangonana zany fa tafiditra eto zany dao mbola ifonitsika ifona ho an'ny firenentsika jesosy eo teto zay miantsoantso fibebahana ho an'ity firenena ity jesosy a feno fahavetavetany eto amin'ity firenena satria tafiditra eto ny fomba ny sodomita tafiditra eto zany jesosy mampalahelo anao mampatezitra anao ary ohatran'ny mirehare mihitsy ny ary reny amin'izao vanim-potoana zao faharovany lalàna hono izy ohatran'ny efa mety zany fanambadiany lasiny lahy zany ekena ny fisiny eto ambony tany zay mampatezitra anao mihitsy satria nanamboatra ny olombelona ianao nanamboatra lehilahy ianao dia nanamboatra vehivavy ianao fa tsy nisy nataonao teo anelanelany zany fona aminao zay jesosy fona aminao zay fona aminao zay raha sanatrika efa tafiditra any am-piangonana ihany koa zany jesosy ataony mpitondra fivavahana ihany koa zany jesosy misy mpitondra fivavahana ne any jesosy mety tsy fantatray fa mifona ho an'izany zay efa tafiditra ao anatin'izany fomba ratsy ny sodomita izany tena mibebaka zay ankehitriny jesosy nao dia mba hitsahatra ny fahatezeranao andremana ary tsy zany ihany fa ny fanimpotsampy efa tafiditra any am-piangonana ny fanimpotsampy jesosy ataony ny mpivavaka ny mpanimpotsampy jesosy ny mpiandry ny mpiomana ny mpandray fanasan'ny tompo zay miray latabatra aminao efa miray latabatra ihany koa amin'ny devola eo amin'ny latabatra fony zay jesosy ohatrany tsy mahatoky ny herinao tsoa zay ohatrany tsy mahatoky ny fitondranao tsoa zay ohatrany tsy mahatoky tsony mivelo zao andriamanitra zao jesosy dia mandeha manakina ny fiainana eny amin'ny vatao-makazo eny amin'ny karatra eny amin'ny pahita eny amin'ny mpijery-bolona eny amin'ny rehetrarehetra reny jesosy mifona aminao tena mibebaka aminao zay jesosy malala ianao ny vaksiny fanefitra dia zao fibebahany zao jesosy zao ny tena fanefitra mihitsiny tena hiadivana amin'izao arety mandringana izao ary zany indrindra jesosy nijoronay mpanomponao ankehitriny hibebahana sy fionana tena hibebahana amin'ny fonay manontolo mihitsiny ho an'ity firenena ity ho an'ny vahoaka malagasy rehetra jesosy raha miverina amin'ny fanimpotsampy ane jesosy dia any atsimo any manompo razana manompo ny maty zany no ataon'ny olona fanimpotsampy hatrany avaratra any aza misy manompo voay satria misy fanahany maty ony ao anatiny eo isaky ny faritany jesosy misy fanimpotsampy efa averiny zany efa mivelomy mandray ny doany tena mifony zay jesosy mifony zay jesosy malala anao tahaka ny gideona zay androany jesosy hitsangana mihitsy zay anao tahaka ny gideona andrava ny altara ny bala sy zay rehetra fanimpotsampy rehetra jesosy reto ny mpanomponao rehetra jesosy hitodika isaka ny faritra rehetra na any amin'ny tanindrazanay koa ary misy fanimpotsampy any misy doany any amin'ny faritra rehetra eraka Madagasikara jesosy sambanonina anankiray avy zay androany hamotika ny fanimpotsampy hamotika ny asa matin'ny devoly ny kalanosy ny zazavavindrano ary aorinan'izany koa zay dia hamotika ny fijangajangana eto amin'ity firenena ity any amin'ny birao rehetrarehetra any ny sodomita rehetrarehetra ny lalàna zay rehetra mety hampanjakana an'izany fanambadiany lasilasy ny vavy sy ny vavy zany androany zay jesosy hitsangana fa miaramila anao zay rehetra manampinoana araka ny teninao hoe zay mino any asa tokony ataony koa ary anao asa lehibe noho izany azy izy ka ndreto zay jesosy ny afinao mihitsy ny andevona n'izany ny tananay jesosy ho sabatra misy lelafo andory sy andevona ny feonay sy ny lelanay zany dia ho afo mandevona araka ny teninao jesosy malala kohery sy fahefana amin'ny anaran'i jesosy kristy lay velona sy mahery avany nazareta zay ny mandity sy mandroaka ny asa matin'ny devoly satana zay manjaka eto amin'ity firenena ity any amin'ireo mpitondra fanjakany reto miala ny devoly mpijangajanga rehetrarehetra ny sodomita rehetrarehetra ny fanambadiany lasiny vavy sy ny vavy levina tsy mahazo manjaka eto amin'ity firenena ity potipotehana sy ravaravana torana amin'ny afimasiny Jehovah zany atsompianandavaky ny elo manak'izay Sanak'ery tsy manam-pahefana any efarimetra avy manak'izay devoly efa resinareo tsy anakery tsy manam-pahefana rehetrarehetra mampijangajanga olona poteny sy ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tsy anakery tsy manam-pahefanareo amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy misaodrana Jesosy misaodrana Jesosy misaodrana Jesosy andetsika mbola toizana ihany ny fandroana devoly
efa nandefa nirivotra wiraka anao sy le lafo mpanomponao fa Jehovah Andriamanitra ao dia afy mandevina eny Andriamanitra saro-piary izy izao tsika dia anandrify indray any amin'ny hôpitaly manara-penitra isaky ny région rehetrarehetra zay misy marary rehetrarehetra any dia volom-pamafy aretina rehetrarehetra dia toerintsika mpanana loatra ao anatin'izany alefa ny afy-masiny Jehovah alefasy misy ny afy-masiny Jehovah andorondoro anareo tonga dia mikamafy any amin'ny tokantrano misy anareo tsiraray avy any alefasy ny afy-masiny Jehovah andorondoro izany may levina tsy anakery tsy manam-pahefana any efarindretra avy mandrakizay dia vola efa resinareo fanahy maloto efa resy tsy avelanay potipotena amin'ny anaran'i Jesosy Kristy any amin'ny hôpitaly rehetrarehetra any potena tsy anakery tsy manam-pahefana levina amin'ny fanaratsy rehetrarehetra potena tsy anakery tsy manam-pahefana amin'ny anaran'i Jesosy ny anaran'i Jesosy Kristy tsy manan-kery tsy manam-pahefana eto amin'ny firenena ity tsy ny fitsangatsangana ny fanompotsapony kolikoly efa nilevina sy may ary ny areto mandringana dia efa tsatra amin'ny anaran'i Jesosy tsy mananjara fahefana intsony eto amin'ity firenena ity naizanaiza toerana misy ny fanompotsapony tendrombohitra 12 ny toany sy ny trano be rehetra levina sy may amin'ny afy-mason'i Jehovah tsy anakery tsy manam-pahefana dorana amin'ny afy-mason'i Jehovah tsy anakery tsy manam-pahefana amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy andeha iariavana satria efa ao anatin'ny ady any tsika dia mangataka andreo mpanompon'Andriamanitra zay efa nizarana tarata satria mba manana anjara ihany koa tsika ny amin'ny fanasitranana an'izao firenena izao ka ireo mpanompon'Andriamanitra dia hitarika amintsika satria misy ny hôpitaly zay misy marary amin'izao fotoana izao dia rehefa manonona izy hoe any amin'ny hôpitaly eny Anosiala ohatra dia tsika rehetra mihitsy ny miaraka mitodika makany dia miaraka mandevina ny aliko ny fahafatesana sy ny coronavirus any amin'izany hôpitaly Anosiala zany dia misy mpanompon'Andriamanitra hafa indray mety miteny hoe eny amin'ny CDC Laribisy Mahamasina ohatra dia miara mitodika sika makany Laribisy makany Mahamasina mandoro an'izany zany aretina zany ary any amin'ny faritra rehetra dia tononona ny hôpitaly manara-penitra rehetrarehetra satria misy mpanompon'Andriamanitra hitarika an'izany angatahako nareo hiakatra tia fa ao anatiny zany andesika ataontsika le ireo hoe misy fahavalo maro izay mikasa handrava sy handrodana zany fahavalo zany tevolo zany ka nialiko ny fahafatesana sy ny fanahy ny fahafatesana ny pitehantsika indrindra fa ny coronavirus zay variant zay mamon'olona tena pitehantsika ary ao anatin'izany koa misy mpanompon'Andriamanitra hitarika ihany koa satria araka ny fampianarana mitsika hoe andao averina any amin'izay nisy azy any zay nanamboatra azy ty coronavirus io dia misy hitarika an'izany dia tsy fantatro na aiza netombohan'izao coronavirus zao fa tena rehefa mitarika zay mpanompon'Andriamanitra dia samy mamerina mitsiny mandehana miverina any amin'izay namorona azy izany coronavirus zany tsy mahaza matahotra mihitsy ny ery miaramila fa hiady mivonona fa hiady tsika androany hiady tsika fa manana an'le mahery sy manana an'le matanjaka manana an'le tsy refesy mandeha tsika dia Jesosy ato anatsika samy mivonona na zazakely ianao na olon-dehibe na lana vavy any tokantrano any tena hiady tsika amin'izao fotoana izao ndao ary Misy fahavalo maro dia hiady aminay faly sy miravoravo raha mamotra tanay izahay tsy manan-kery andesenay azy ireo ripamonjy olomberi Jesosy tompo akote iny riava-malala amin'ny tompo any amin'ny faritra Anosiala any anjarako eto androany Anosiala zay eny amin'iny akaikin'Ambohidratrimo iny maro nefa mijaly maro nefa atao hoe mikaikay ao anatin'izany toerana izany na ny fanafody tsy hita intsony fa manahirana be vao mahazo fanafody ao koa ny resaka oksizena sarotra daholo zany rehetrarehetra zany kanefa moa tsy hitany maso zany kanefa zany nataony devoly fitaovana entina nombana ny fiainantsika rehetra ka eo anatrehan'izany dia ndretitsika indray ndetsika hivavaka ho an'izany rehetrarehetra zany ary indrindrindrindra ho an'ny mpitsabo ao sy ireo mpiandry marary ao aza very-hevitra amin'izany ianareo fa zao ihany rehefa nitoriana taminao ny tenin'Andriamanitra be dia be teto tsisy lalakafa azahoana famonjena fa tsy ny anaran'i Jesosy Kristy ihany araka ny teny hoe zay miantso ny anarany hoe tompo
zany no vonjena vavakitsika topoka Jesosy androany zay dia miantso ny anaranao tokoa Jesosy fa tsisy anarana hafa ity amin'ity tany ity azona famonjena hafa tsy ny anaranao ry any dia hitanao io toerana eo Anosiala io Jesosy eny akaikina Ambohidratrimo io alaka misy Anosiala atao eo hôpitaly koa io manara-penitra Jesosy ao feno marary eo amin'izao fotoana izao Jesosy feno olona ao miandry zay gadonana fotsiny hoe afaka ve ny aina sa tsy afaka ny ho sitrana ve sa tsy ho sitrana entina mambavaka aminay zany Jesosy eo aminao zany Jesosy hitanao zany fa ny masonao tsy mba lavitra an'izany fa ny masonao dia akaiky an'ireo olona reo ary zany angatahany aminao mihitsy Jesosy aza miala amin'ireo ny masonao Jesosy amariny ny teninao masoko sy ny foko eo amin'izy ireo mandrakariva ka eto raha Jesosy ndreto zay Jesosy efa nomenao fahefanana izay entina androahana an'izany rehetrarehetra zany ary zany nianany rifinay ny asan-devoly ao amin'ny hôpitaly io Jesosy zay mitady an-datsakaina zay mitady sy anasitrana mihitsy Jesosy anapatapaka ny fanasitranana amin'ny anaran'i Jesosy ko velona velona fantsirana ny tananay anany miterana iny Jesosy anany rifina ny filohan'ny Egyptianina dia ny faraony rety mandoza dia ny coronavirus miaraka ny vary dorana amin'ny afimason'ny Jehovan'Andriamanitra may ao amin'ny hôpitaly eo amin'ny Anosiala eo amin'ny alaka misy Anosiala may daholo any devoly mpanirika anay devoly mandasakay devoly tsy mety manasitrana devoly mpamidiviny asa rehetrarehetra ao mahatonga hain'olona very mahatonga tsy fanasitrana dorana amin'ny afimason'ny Jehovana may tanteraka tsy vanda miala ny anatin'ny mpitsabo rehetra devoly fanrebirebena sy fanakerekena maro ataon'ny devoly zay ataon'ny devoly tsy anakery tsy anapapana amin'izany hôpitaly zany may ny farinletra mandrakizay teoria any olo ny jara-toerina sazany zany misaotra Jesosy dia misaotra Jesosy misaotra Jesosy manantenanao zay Jesosy ny amin'izany rehetra zany mba vonina hatry ny anaranao fa ianao dia hiasa ao amin'izany hôpitaly zay misaotra Jesosy amen. Ny zavatra rehetra dia misy ny andohany avokoa ary nisy fotoana Elisa ao amin'ny mpanjaka voalohany toko fa 7:10 rehefa nisy fanozonana ny tanànan'i Jeriko tany amin'ny Josoa toko fa 9:9 dia rehefa tonga zany mpaminany Elisa izany mpaminany lehibe an'Andriamanitra tsara toerana ny tanàna ary tena mahafinaritra tokony havokatra fa ny olana tao tanàna dia ratsy rano zany tanàna zany ny anina taon'ny Elisa dia lasezina ka ny andohan'ny rano ary nitondra vilia nasainy nasiana sira tao anatiny ary nanomboka teo dia nanomboka nahavanimbo nanomboka nahavanonanaka ny olona tao amin'izany toerana izany ankehitriny ihany koa dia zao areto mandoza izao aoka ho fantatsika fa nisy ny andohany zao nisy ny toerana zay nipoirana zao ary raha nambara tamin'ny soratra masina teo raha mamaky tsara tsika ny any amin'ny apokalipsy zay nambara teto ny manomboka eo amin'ny 2 dia nisy ny fiangonana 7 tany Azia ary amin'ny asan'ny apôstôly toko fa 7:20 sy ny 20 dia nisy karazana fanompontsampo maro zay noravana tany amin'izany toerana izany ankehitriny andaontsika tena hivavaka mihitsy hamotipotika ny asan'ny devoly rehetra zay nanomboka tany amin'ny fiaingany tany mba ho potehana ary tsy hanana anjara tsy hanapahefana intsony fa rehefa miongotra hatramin'ny fakany zavatra anankiray dia manomboka maninona izy maty amin'izay izy manomboka eo ary tsy mahavanina intsony andaontsika hivavaka dia hamotika an'izany asan'ny devoly rehetrarehetra zany hivavaka isika Jesosy eo tsy mitsahatra ny mivavaka zahay satria fantatra Andriamanitra fa araka ny teninao amin'ny Luka 9:20 hoe mivavah mandrakariva mba tsy ho reraka hoe ianao Jesosy ary ny fiasan'ny fivavaka ny marina hoe ianao mahery indrindra amin'izao ora sy fotoana izao nyreto zahay manombona ary mampiorina ny finoanay tsiraray avy miara-mivavaka eto amin'ity toerana sy any amin'ny tokantrano tsiraray avy any tondram-bavaka ihany koa ny amin'izao areto mandringana Jesosy izay misy eto amin'ny firenena izao efa nambara teto ny antony
efa natory teto ny fomba hialana aminy, efa natory ihany koa ny fomba hanampitena azy ka amin'izao ora sy fotoana izao zay Jesosy mba andeha zay Jesosy andeha ho any Sinina any satria tany ny toerana zay niangany zao arety mandringana zao ny nahafantarana azy mangataka anao zay Jesosy. Ianao ilay efa niteny hoe manao ny rivotra hoiraka ao ianao ary ny lehilahy fo mpanomponao ary ianao Jehovah Andriamanitra mihitsy ilay afo mandevona mangataka zay Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Ianao mihitsy Jesosy no hanongotra sy handevona hatramin'ny fakany zany coronavirus zany Jesosy, na vai zany na avy any Afrique du Sud, na avy any Inde, na avy any Brésil, na avy aiza Jesosy, na avy any Chine, na aiza toerana mety haingany zany amin'ny anarany Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra velona sy manan-kery avy any Nazareta fa efa nafenavany Jesosy Kristy tompo no andefasana ny afo masiny Jehova mandidy sy mandevona manongotra hatramin'ny fakany zany coronavirus zany dorana amin'ny raha Jesosy Kristy tompo levona maina anareo Satana tsy manananjara tsy manam-pahefana potena amin'ny anarany Jesosy niongotra hatramin'ny fakany miara tao amin'ny firenenay levona amin'ny anarany Jesosy miara tao amin'ny firenenay tsy manananjara tsy manam-pahefana potena sy levona amin'ny anarany Jesosy miala ny Afrique du Sud any any amin'ny fototra ny angany any miala ny Chine any any amin'ny fototra ny angany any miala ny Brésil any any amin'ny fototra ny angany any miala ny Inde any amin'ny anarany Jesosy Kristy tompo levona amin'ny afon'Andriamanitra velona rava amin'ny anarany Jesosy mainareo Satana potikinareo Satana levona amin'ny anarany Jesosy Kristy tompo tsy manananjara tsy manam-pahefana tsy mahazo manafitafika aty amin'ny firenena ety intsony averina any amin'ny namorona azy any amin'ny anara mahery Jesosy tsy manananjara eto amin'ity firenena malagasy ty. Mankasitraka Jesosy, mankasitraka Jesosy, matoky zay ny Jesosy fa hoy ny teninao hoe zay rehetra vahanareo ety tany dia vahana any an-danitra. Mindray Jesosy zay rehetra nyle vonina tamin'ny anaranao sy ny afo masinao teto dia resy lahatra zay fa nyle voninao avy any an-danitra ihany koa zany tsy tafatoetra eto amin'ny firenena intsony ary mba hampianaro zay Jesosy hahiankatoa tsy hanao tahaka n'ilay lehilavy fitenan'ny mpanjaka teo am-bavahady ka hiteny hoe na dia hanokatra varavarakely eny amin'ny lanitra raha ve Jehova dia isy ve zany fahagagana izany fa zay Jesosy mino azonao foanany zany Jesosy zao dia zao zany reto mandringana zany tsy hanapahefana eto amin'ity firenena ity intsony tsy hanapahefana amin'ny isa-tokantrano tsy hanapahefana any amin'ny hopitaly rehetrarehetra any tsy hanapahefana any amin'ny hotely rehetrarehetra any fa ianao Jesosy handray an-tanana ny marary ho tonga fanasitranana sotra Jesosy ho anao ny dera ho anao ny haja ho anao ny voninahitra mandrakizay ny anaran'i Jesosy amen. Endry ava malala rehetra ao amin'ny tompo tonga ny atokantrano amin'ny fotoana manaraka misy marary va any androany engane hitondra fanafana hitondra fanasitranana ho anao ty fotoana dehibe androany ty fotoana fifadikanina androany engane fifadikanina zay nataontsika androany hitondra fanasitranana ho anao mety tsy nety sitrana mihitsy ianao mety efa taona maro efa natao daholo ny asan'Andriamanitra natao ny fametrahan-tanana natao ny vavaka tsy sitrana ianao nefa ny tena tsara indrindra tao anatin'izany rehetrarehetra zany naka tenin'Andriamanitra ianao mbola tsy nahita-mbokatra zany inona ny antony Hebreo 12 andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo manao hoe ary ny finoana no fahatokiana amin'ny zavatra antenaina fanehoana ny zavatra tsy hita amen. So dia tsy tao anatinao ny finoana nefa ianao naka tenin'Andriamanitra androany
tonga ny fotoana andro lehibe anasitranan'i Jesosy ianao fa efa niteneny izy fa na dia kely tahaka ny voatsinapy azy amin'ny finoanao afindra tendrombohitra androany tsy lehibe noho ny tendrombohitra io aretinao io fa te hangavy ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo velona avy any Nazareta androany manana finoana fa ny finoanao androany no avonjy ianao engane zany tenin'Andriamanitra zany androany no hitantananao indray ao anatin'ny hery vaovao hiatrehana ity tontolo andro androany ity mety nanam-pikasana zao ianao hoe fandraisana fanasany tompo raha pitso te iray latabatra amin'i Jesosy ianao fa androany ianao raha mino ny finoanao androany no anangana anao ary iraisanao latabatra amin'i Jesosy Kristy tompo raha pitso raha tahiny ka velonay soamantsaritsika rehetra misy tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jeremia mpaminany raha tena mino anao melohan'ny vavahantsika melohan'ny anomezako anao an'izany teny izany dia manasa anao hisambatan'olona isambaravarana hitsangana ny atokantrano any dia hijery an'izany tenin'Andriamanitra izany dia te hanentana anao manana finoana amin'izay fa raha ny tenin'Andriamanitra tsy nahasitrana anao mamperitreritra izany tsy fantatra hoe mpiandry ve ianao mpiomana ve ianao kristianina tsotra ianao ho vakiako aminao izany tenin'Andriamanitra izany ao amin'ny bokin'ny Jeremia mpaminany Jeremia mpaminany toko 7:30 dia ny 9:1 tsy fantatra hoe inona avy ny aretinao zao fa tonga aminao androany ny tenin'Andriamanitra dia te hisarika ny sainao hoe inoy io bokin'ny Hebreo toko 2:10 fa tenin'Andriamanitra io ovakitsika ary ny Jeremia mpaminany 7:30 ny 9:1 amin'ny anaran'i Jesosy dia indro tanterahako tokoa ny fanasitrana anazy eny ositraniko izy ary esehoko aminy haren'ny fiadanana sy ny fahamarinana amen ivavakitsika tompoko manasanao androany ao anatin'izao vavaka izao inona avy ny faritra mety tena henono an'izany fanaitaina an'izany aiza avy ny marary ianao apetrao fotsiny tananao dia manana finoana fa le tanan'i Jesosy Kristy tompo mivatsika teo amin'ny hazo fijaliana androany no hipetraka eo ambony lohanao ahatonga anao ho sitrana tanteraka androany ary anafaka izay tsy nambolen'ny tanany rehetra ivavakitsika tompoko Jehova Andriamanitra ianao mpamonjy anay ianao mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana rehetra indrindra fa ao anatin'izao areto mandringa an'izao any ny isambatan'olona any ny isatokantrano isambaravarana Jesosy misy marary mafy any any Jesosy ankehitriny fa na dia mivola hoentina any amin'ny dokotera raha tsy hisy tsony fa androany Jesosy mba marino ny teninao fa ny finono no avonjy azy androany manasitrana any ianao Jesosy manafaka ianao ka ny angaviako aminao Jesosy tena amin'ny lelaka amin'ny faladinao masina Jesosy Kristy tompo afao dia sitrano ireny mpanomponao ireny Jesosy mety efa kivy ihany mety efa misy ketraka any Jesosy efa miraviravy tanana satria tsy misy tsony no eto manana Jesosy ka raha mba azo atao Jesosy mamindrafo aminay Jesosy mamela ny eloko ay Jesosy fa tsy fantatray koa any Jesosy na zay tsy namela ny eloko ny hafa na tonga anay Jesosy ho voafatotra ao anatin'io aretin'io ampianary izay androany andiny tena amin'ny alalan'ny finoana Jesosy misotra betsaka Jesosy malala makasitraka anao zay ka eto Jesosy ny asa anao a distance zay ka na dia tsy vitanay ary ny a distance androany ny finoana androany Jesosy anasitrana anay tsirairay avy any amin'ireny tokantranonay ireny fa zay kosa matoky androany Jesosy fa ho amarininao le teninao amin'ny Isaia mpaminany 7:10 manao hoe indro ane ny tanako tsy fa mahavonjy androany Jesosy ny tananao eny mihitsy no anafaka izay tsy nambolen'ny tananao rehetra ao anatin'ireny isatokantrano isambaravarany ireny dia amin'ny anaranao mpanjakanay sy tomponay no angatahanay sy anaovanay izany vavaka izany Jesosy aza mafoy anay Jesosy eo aza masaraka anay fa ny fahotanay ne Jesosy ny hevitra mampisaraka anay aminao isan'andro isan'andro ka raha mba mety ianao androany Jesosy aza mijery ny fahadalanay intsony Jesosy fa tia Jesosy mifony milela-paladia tena miladilady Jesosy malalo avelao ny fahotanay dia amin'ny anaranao mpanjakanay sy tomponay mbola angatahako sy anaovako izany vavaka izany
tsofrano amin'ny anaranao Jesosy ro marary rehetra ireo androany mba ho sitrana mba hahafantarany Jesosy androany fa mpamonjy morazy indrindra fahoriana tokoa ianao ary engany ty fifadikanina androany ty hitondra fanasitranana ho an'ny tsirairay avy Jesosy makasitraka indrindra tompo malalo amin'ny anaranao mpanjakanay sy tomponay le Andriamanitra masina tsara indrindra no angatahana sy anaovanay izany vavaka izany misaotra indrindra mpamonjy malalo amen. Vao afako maly no tafaresaka tamina namana anankiray. Zaho izy avy any Tsara lalàna. Dia ahoana ho feno hipoka ny hôtely ozy izy. Feno inona? Feno mpivahiny ve sa feno inona? Feno marary. Feno marary amin'ny coronavirus ozy izy ny hôtely rehetrarehetra ao Tsara lalàna ao. Tsy misy fitoerana intsony. Ndao hitodika any amin'izany hôtely rehetrarehetra zany tsy ny ao Tsara lalàna ihany. Fa na hôtely aiza na hôtely aiza. Eto Madagasikara mandray an'ireny marary ireny dia andehantsika hivavaka ho azy ireny androany. Fa fotoana izao anehoan'i Jehovah ny heriny amin'ny olona. Ao anatin'ny vavaka atao dia isy avy hatrany ny délivrance na fandroahana devoly ozy isika ao anatin'ny vavaka atao. Hivavaka itsika. Jesosy mampahonena Jesosy mijery amin'ny fahitalavitra ireo marary. Mitebiteby, mitahotra ao anatiny ao. Ho sitrana ve sa ho velona indray. Zany ene Jesosy mitambolona ao anatin'ny sainy ao. Tsy mora zany tratran'ny coronavirus zany tokoa fa arety mandringana, mampiorokoditra zany. So ihany zay fa manana anao Jesosy. Ary ianao efa miteny aminay foana isan'andro aza matahotra e. Aza matahotra. Zany nijoroan'ny finoanay androany Jesosy. Zany nivavahanay eto androany Jesosy. Satria te ahita ny voninahitra ao zahay. Lazarosy aza tany am-pasana natsanganao. Izay coronavirus ve Jesosy? Tsy misy antona aminao ane zany. Tsy misy dikany aminao. Teny ray mbava monja ihany. Rava tao zany rehetrarehetra zany. Koa ndreto zahay Jesosy. Mitodika any amin'ny hôtely rehetrarehetra. Na aiza na aiza. Misy marary ny coronavirus. So ihany zahay efa menao fahefana Jesosy. Anitsaka mena rana rehetrarehetra. Maingoka rehetrarehetra. Ary andresy ny hery rehetra. Ananany fahavalo. Ko amin'ny anaranao Jesosy Kristy velona sy mahery avy any Nazareta. Nandidina ny fanaratsy sy fanamaloto rehetrarehetra. Any amin'ny hôtely rehetrarehetra eto Madagasikara zany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Levona. Levona, levona. Levona fanaratsy. Levona daholo ny aretina. Levona. Jesosy nefa tonga ny ankehitriny. Jesosy nefa tonga ny ankehitriny. Jesosy nefa any manendro ny aretina rehetrarehetra. Levona daholo atody. Tsy misy hery ary tsisy fahefana intsony. Sotra Jesosy mino zay. Fa rehefa miasa ianao tsy misy mahasakana. Ahita ny voninahitra ao zay. Sotra mpanjakanay. Amen. Sotra Jesosy. Mbola ny vavaka avy hatransika. Elohan'izay raha misy fotoana ianao makeny Ambohimangy eny dia rehefa misy fotoana zay nijoro eo am-piangonana eo amin'ny varavarana dia reny olona maro mitanjozotra avy any ao anaty karany sasany, anaty fiara 4x4 misy any koa fiara maro samihafa tonga eny. Dia mampitandrina ny tena moa dia mba mijery ianao zany hoe manahoana ny fidiny ondry makao am-piangonana. Fa ny mampalahelo raha lasirana-bavy raha misy olona 20 na 30 tonga avy any manatona aty amin'ny lalana makaty amin'ny fiangonana satria raha ihany lalana makao amin'ny fiangonana sy ny doany dia ny olona 20 na 30 makaiza izy makany amin'ny doany. Raha ihany ao amin'ny olona 20 na 30 raha be indrindra no mivily makao am-piangonana, miakavanana makao am-piangonana, miakavy makany amin'ny doany. Zany ny zava-misy fa ny tena mampalahelo raha tsy nalalan'i Jesosy tsy dia naninona. Fa ny akamaroany dia saika fantapatatra avokoa hoe kristianina no tena betsaka amin'izany. Efa nibebahana teo ilay fanompo-tsampy fa tena ho tsindriana mihitsy hoe ilay kristianina manompo sampy
no tena mampalahelo any Jesosy Kristy tompo satria manompo tompo roa rehefa izay no izy dia lasa sary tahotra ny akamaroantsika satria tsy nitoky araka ny toriteny teo tamin'ny Jesosy Kristy intsony fa nanompo tompo roa aza adino tsy nitapakazo sy ny makany amin'ny dadarabe ihany manompo sampy fa nahenao ohatrano io ary io telefônina lalaovinao eny an-tananao io Facebook isan'andro io efa sampy an'io tompoko e alohanao milalao an'io mandritry ny adiny ray na adiny roa na mandra-parain'ny andro toy izay amaky baiboly sampy an'io zany e io télé jerenao io raha tsy maharaka an'le série télévisé anao raha misy zavatra mandeha marary mihitsy ny fonao tsy arako le izy androany fa mba araka ao fe ny tantara amin'ny filazantsara matio marika aliko ajaona mba mampitomany anao ve zany tantara zany rehefa mamaky zany ianao sampy an'kio tompoko ka zao no izy etsika tsy fanenjika na ifanaratsy hoe ry anina ny tena diso fa isika kristianina mihitsy androany no tena ny tenenin'Andriamanitra ray fa ho aringako ianareo faty miapatrapatra ny tranga raha to ka tsy miantoraka miverina amin'Andriamanitra iza zao ny kristianina rehetra raha fantatrareo ny akamaroany hoe mihiboka avokoa e tsy samseo fa ny dadarabe ny olona manompo samy samy laza hoe hainay ny manasitrana an'io tsy matahotra an'io zahay mahamenatra anie zany raha lasa anabavisany e zany ve nyretsika any amin'ny télé any zany no hitatsika fa ny akamaroantsika lasa ny tsy ratsy le mihiboka akory fa na mihiboka renao aza adino fa mpanompon'Andriamanitra ianao ary mahery zay aty anatsika noho ny amin'izao tontolo zao tahaka ny alika amin'ny vovony corona amiko vovo fotsiny azo mampatahotra aza adino fa raha tsy maty ny corona ianao dia ho fatin'ny tahotra raha mbola mitoy zao fiboahana mandrakariva tsy mivavaka izao ary raha tsy maty ny tahotra ho fatin'ny fanohanana andetsika mbola hiantoraka ao anatrehan'i Jesosy manoloana izany tranga rehetrarehetra izany vavaka trantsika Jehovah Andriamanitra ray tsara indrindro ianao no nahary tongotra aman-tanana anay fantatray fa tafakatra eo anatrehanao ankehitriny ny fahatezerana mirehitra tonga eo aminao ny fahalitoana ny faharatsianay araka ny teninao hoe rehefa feno ny kapokako hidina amin'izay ahandringa anazy fantatray fa tonga eo aminao zany inge no mahatonga an'izao zavatra maro amin'ny firenena izao hoe fanompotsy sampy zay voalaza ny petera faharoa zay fady indrindra ary tsy hoe ny olona tsy manompo anao nge ny tena betsaka Jesosy kristiana avokoa ny akamaroan'ny olona mitondra bidon mitondra gana mitondra gisa andeha hanompo any bala eny amin'izany toany zany hitany masonay zany mampitomany mihitsy mitazana an'izany eo ambaravarakely tompo fa ahoana ary nga tsy mahatoky an'Andriamanitra itsony ve ny olona kehitriny no mitady andriamanikafa anampy azy zay zao anisany manompo sampy an'kio tsy le manao tapakazo rery any araka mivoalaza teo fa io tonga ao an-tranona io sampy fantatry ny devoly tsara fa tsy voafitaka tsony zay amin'izany tapakazo zany reo kristianina fifoazan'ireo izahay zany ne Jesosy fa nalefany amin'izay ny telefônina nalefany amin'izay ny télé variana amin'io zay eo atokantrano ny zanaka mba mila tambitamby tsy mahita aza elingeleny na aloha mbola milalao an'ity azao mijery zavatra ato azao io télé tonga ao an-tranona io efa sampy eny io tompo e zay tiana ilavitra mihoatra noho ianao sampy ny anaran'izany tsy manam-potoana ivavahana rehefa tsy manam-potoana dia lasa olona sary tahotra izahay tanteraka aminay mihitsy ny teny Jeremia manao hoe raha matahotra azy ianareo dia ho ataoko raiky tahotra mihitsy eo anatrehany ka na tsy maty ny koronary izahay dia ho faty ny tahotra tampoka ka na sery sy gripa tokoa raha ny tonga aminay dia heverina efa korona afaty zany rehefa avy eo zany indrindra tompo no angatahana famindram-po tokony tena hijoro ny kristianina kehitriny fotoana androany ny tenenanao Jesosy hoe mitsangana mihazavahana ka zany momba anao hoe manerana n'izao tontolo zao ianao Jesosy eto an-taninan'andrano ianao zao any amin'ny tokantranon'ireo olon'ireo ianao zao ianao no mikapoka ny lamosy manao hoe anaka aza matahotra ianao zany akory tompo tsy midika hoe tsy hanaja ny fepetra izahay fa na eo ary ny fepetra maro samihafa tsy tokony ho adinonay fa mpanompon'i Jesosy Kristy tompo izay araka ny teny hoe ametra tanana amin'ny marary izy dia ho sitrana ireny ankehitriny tompo fo azy zay matory any anatina ihany indrindra tompo tahaka ny mpianatra atao amin'ny sambo kely natory ianao natahotra amin'ny mpianatra ny antsoantso hoe tompo avelanao ho faty amin'izao ve izahay miangavy ianao Jesosy
foaza Jesosy any anatinay tsiraray avy any mba tsy matoritsony Jesosy any anatinay fa tena ifo ka sahiatrika na hatramin'ny fahafatesana ary satria izany no antso ny antsoina ao anaty tsirairay avy misaotra indrindra tompo androany io atokantrano io io rahalahy na bavy io anapa-kevitra izy androany ajanony tanteraka iny Facebook iny raha toka tsy nahasoa azy na tsy misy zavatra asa ataony aho ilaza aminao izy Jesosy amin'ny olona Jesosy nanakalo anao tamin'ny telefôna nanakalo anao tamin'ity tele ty Jesosy nanakalo anao tamin'ny tahotra nanakalo anao tamin'ny zavatra maro zay tsy mahomby fa androany ajanoko reto ary tanteraka ny teniko hoe ampy izay ny andro lasa izay nanaovana ny fanaon'ny jetelisy misaotra indrindra Jehovah Andriamanitra ray tsara indrindra misy andraty ianao eto Madagasikara Jesosy ary izay rehetrarehetra hiaraka hika manao hoe Madagasikara ho an'ny Kristy ary Kristy ho an'ny Madagasikara. Amen. Misaotra Jesosy. Niatakay mangina Jesosy enoky ambavany kodia mitenena ianao ankehitriny Jesus mpanazava nidianay aty umanilalandava ifunay uari niatakay mangina enukang babaliu kudia mitenena yanao ankehitriny Jesus panazava didianay aty umanilalandava ifunay uari. Ny tompo Andriamanitra rehefa maniraky ny anjeliny mitondra hafatra dia tsy maintsy mitsoritra ny firaretsoa arapa ry ilaina soavina ny atrano rehetrarehetrany ka naiza naiza misy anao dia ny tompo mombanao zavatra mahagaga tsy takatra ny saina ho hitanao refesina amin'izao premier mai zao ny zavatra tian'Andriamanitra ampitaina aminao tsirairay avy any atokantrano any naiza naiza misy anao fa raha mipasy kilasy ianao androany tamin'iny herintaona iny dia mipalasy deuxième année androany enganeka tsisy troisième année manaraka fa nampianarina teto ianao androany amin'ny alala zao onjam-peo zao fifadikany zao dia nandefa mpampianatra ny tompo niresaka taminao reto manoloana anao reto ankehitriny mpampianatra ny tompo hiraka ny rany ampamenatra anao mba hampijoro anao mba ho lasa tena mpianatra mahiratra ianao dia nitononona teo daholo momba anao matiera tsirairay avy raha ny ampianarana dia misy karazany hafa androany ny matiera izay nitononona teto androany ny lohanao ny sainao ny masonao ny vavanao ny tongotrao ny tananao ny fandehanao ny eritreritrao ao anaty carnet bulletin zany androany izany amenao tenao androany Jesosy sa ianao mba mpampianatra ny tenanao fa zay tsy afaka niloatra ny carnenao fa ianao mpianatra mba soroateo ane ny carnenao firinao temenao ny tenanao androany mitsara tena fa eto ny fampianarana manara-penitra ny tsara indrindra tsisy tahaka nito ary tsisy tahaka an'izany fa raha misy hopitaly manara-penitra any androany ny anjarako dia ilay Jesosy manara-penitra tsara indrindra ny mananatra anao androany izy mamedy libération anao androany mitsangana zay manatsofina miaino aoka izy hiaino fa avy ny fiangonana zany dia miangavy anao mitsangana amin'ny ara-panahy maneke meteza ho resin'i Jesosy mandolia miankofa amin'ny tany misy ora lavenina fa tonga teto izy andrany mananatra sy nampianatra antsika hoe raha hiverina amiko ianao ty hiverina aminao koa fa miandry ny tolo-tananao izy miandry ny fanapa-kevitrao izy ianao zay tsy salamany amin'ny manara-pendre eraky Madagasikara fa raha ny hopitaly manara-pendre raha eto Tananarivo tsara ny ao anatiny ao fa ny aty avelany raha miditra anao dia efa kitoatoana ny goudron mifonako ampitondra ny zaridainao tsisy manondraka fa te hanondraka amin'ny fiainanao Jesosy amin'ny fanahy masina amin'ilay raha mahery ny anasitrana anao androany dia aza zay mpampianatra zay niteny teto androany notadiana fa niteny hafatra Jesosy aminao ovay manomboka apototry ny azo fijaliana io apototry ny azo fijaliana misy manoratra an'izany apototry ny azo fijaliana
no anamboaran'Andriamanitra anao nany trano ary ianao ka meteza andohalika meteza netry tena meteza ho ampianariny maiza mifona dia marina ny teny ray aman-dre mitana zay tena eny amintsika hoe raha misy mibebaka aty an-tany andro hoany zao dia zao ho sitrany ianao any am'torana zay misy anao any fa le dokotera zay mitsabo anao dia efa men'Andriamanitra fahaizana sy fahalalana aminjenanao fa Jesosy le manara-penitra ny dokotera rehetra anasitrana zay rehetra mampitebiteby anao ninninna ka manasa anao reo mpitsangana ary ianao dia hivavakintsika Jesosy io le Andriamanitra le mpanjakana le nataon'ilay tsinitsinina fa mihaino ny sofinay tsy dia mety niraikitra anatin'ny fonay ny teninao hoe atao boky ndraiketako ny teninao fa eo am-bavanay fotsiny zany na dia pototry ny azo fijalia zay fa ny ataonay foana ny ataonay tsy mahatoky ianao zay fa ohatra ny manao tsinitsinina anao zay metsara vela tsy aminao zay ohatra ny tao manompo anao zay fa ny ataonay ihany tokotra niny no ataonay masiny zay rehefa atao am-piangonana tena mpivavaka zay ao anatrehanao rehefa eo anatreha amin'ny be somary rehefa any ambadimbadika an'izay dia ohatra ny tsy malala matahotra na matahotra ary fa dia le fahazaran-drasiny nataonay androany dia nampianarina teto zay hiala amin'izany totra izany dia nampianarina teto ny fomba tokony ataonay fa tokony atoraka makany aminao zay mba tsy ho berena tahaka amin'ny Marta Jesosy berena ny an-dakozia ohatra ny mampatahotra ny tena ao anatin'ny fanaovana lakozia ao anatin'ny fanaovana lakozia zay andro sakafo matsiro fa hafa ihany le Maria Jesosy teo apototry ny tongotra ao ampianarao zany totra zany zay atoraka aminao isan'andro eo pototry ny azo fijalianao ifona aminao ibebaka aminao dia sakambimy mafy zay Jesosy fa tena tsy matananao fa filina tahaka amin'ny fifanjairana amin'ny tananay aminao fa raha tapaka io tena mahatiantoka ianao teo mahatiantoka izay hoe very tamin'ny fanomponanao le Andriamanitra makakamay zavatra rehetra ny ianao ny tianao Jesosy dia le manao le sitraponao zany ny anina tianao le manao le sitrapon'le rainao zay naniraka anao tetỳ an-tany tsisy havitan'izany zay Jesosy tsy ho vitako tsy ho vitanay zany fa ampianaritra Jesosy ahinana le teninao mba iraikitra anatin'ny fosiny sainao ny teninao isan'andro san'andro ka naroviana zay naroviana eny an-dalana taxi be raha misy teninao hitany eny mirindrina eny fiara hoe zay sy ny akonako hanompo anao zay dia tsy ho vava fotsiny zany fa tena hanompo anao ampitiavana mpanetriteny zay ary ho fahasoavanao ny natoza ho anay matoa zay mbola velona tahaka izao indray hanompo anao ka raha nankatanana zay na mitsangana na mandohalika dia mivavaka anao zay Jesosy androany miara-nankatana indray tsy zay reto mpanompono reto amin'ny alitara reto manandrivo sy vahoakanao any manara-penitra rehetrarehetra ka Madagasikara atsanganay ny tananay fa mivavaka zay Jesosy manatanteraka ny teninao zay famantarana zao anaraka izay mino ametra tanana Maria dia sitra reka nirivotra maherinao anie Jesosy alefanao makany manara-penitra rehetra tsy akanavaka niza marary anantitra na lehibe na tanora na dokotera omena ny fanamasinao ho salama atanjaka ahery ho be voninahitra metena manara-panitra rehetrarehetra ne Jesosy ho feno fitaovana feno fanafody mahery vaika dia le ranao arotsakao afafinao le rivotra mahery ho voninahitra na ranao ka dia ny dokotera koa dia ampianao ho vavolombelonao fa mahay zavatra rehetra mino ary zavatra rehetra dia mino amin'ny anaranao Jesosy nankatana zany ka fa naratsy rehetra dia fandroanay doranay le volinay amin'ny afo maherinao ho levina tsy anakery tsy anapahefana tsony amin'ny vahoakanao fa mitsangana izy ireo mitsangana amin'ny anaran'i Jesosy felevana azy fa tonga ny fahazavanao fa vaninao ry marary ny marara-penda ny fosany mazava amin'izao ora fotoan'izao zao dia zao zany ary Jesosy mibavaka anasandratra teto androany avy aty an-tany nanandrano le birao anao masy mifoko zay anao dia mandrakariva ka raha mangataka ny antata taminao zay nangataka araka ny tena zay mangataka ny omena zay mandondona ny voaina zay mitady ny hita dia nampiarinay zany teny zany androany ho amarinao ny anaranao mahery le be voninahitra le mamindra fo isan'andro no azonay miara-mangataka izany vavaka izany vo tanterahanao ampahalemena fanerinao tanteranao fahalemena tokotrany ny anaranao nangatana izany misaotra Jesosy amen tsika hiaraka ino mampiasa finoana amin'izay ho azy iretsika sy mararitra dia misy iry teo hoe misy fahagagana ho amin'i Jesosy efa elan'ny aretana ny fahoriana ny fijaliana ianao tany amin'ny hopitaly any dia anao hoe misy fahagagana
tsangana anao raha misy marary voatonona rehetrarehetra teo mety misy hôpitaly tsy voatonona mety ao an-trano anao marary eo ambony fandriana mitsangana amin'ny anaran'i Jesosy dia teneny hoe misy fahagagana le ao amin'i Jesosy iran'ny Claristy ira mahafinaritra be dia tsika rehetrarehetra hiaraka misy ny hoe tena mbola mahatoko ny fahagaganao zay ary mbola mino ny fahagaganao zay Andriamanitra ary tsy miala ao anatin'izany fahagagana nomenao anay izany. Minoanao androany fa misy ny valibavaka omeny Jesosy atsika rehetrarehetra ary mino ahako fa efa sitrany ianao any tokantrano any amin'ity andro dia mba hitehika mafy ho an'i Jesosy sika. Saotra Jesosy, saotra Jesosy amin'ny saotra voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery any. Halleluja. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, enky ny voninahitany rehetra. Amen. Mazo mipetraka ianareo
hiditra amin'ny programa manaraka isika amin'izao fotoana izao raha ny tokony izy tokony ny ray aman-dreny toniny ho andray fitenenana fa angatantsika raha mino fa sitrany mba ame azy any amin'ny farany satria amin'ny maray aman-dreny azy dia mba angatana ianao any amin'ny farany anao ny famehezana rehetrarehetra fa mangataka andralanjato mba hiaraka satria araka ny tao anatin'ny sport moa dia misy ray aman-dreny hitondra fampianarana ao antsika satria tao anatin'ny fibebahantsika teo amin'ny fotoana teo dia mba hianatra kosika androany rahalanjato ny mahakasika ny andro farany sy ny tontolony. Ia, zay mihitsy moa ny fafandaram-potoana ho arahantsika zao ny zany hoe tapany faharoa zany sady farany amin'ity ilay iarahantsika ao anatin'ny fivadikanana ity pasteur Miora Randrenasolo dia mahakasika an'izay ilay hoe fampianarana ny andro farany zay. Tsara ho fantatrao raha lasa anabavy fa 7 taona na 20 taona raha tahinika mateza no andro iainantsika eto amin'ity tany fandalovana ity ary raha mandinika tsara ianao no matio toko fa 420 dia fa saiky voalaza daholo ary saiky tanteraka daholo ny zavatra rehetra ambarana zany soratra masina izany ary teotsika pasteur Miora teo dia niresaka mihitsy nareo tao anatin'ilay hoe Sodoma sy Gomora ary eo amin'ny matio toko fa 420 dia voalaza mihitsy fa mariky ny andro farany reny zavatra misy amin'izao vanim-potoana izao reny ka ho avy eto moa ray aman-dreny pasteur Samuelson Andrianirina Alain izay hitondra fampianarana miaraka amin'ny rahalahy Herilala izay efa nitory teny teto moa izy tamin'ny alahady pasteur Miora dia izy amin'ny rahalahy mianaka ireo zany no hitondra an'izay fampianarana ho antsika izay ary inona fa afinaritra ny fiarahana eto. Fiarasantsika azy dia mangataka miala tsiny aiza moa no mpitendry teo misy hira anankiray ty ny Victor Sinina hoe Maranatha na hoe mitsena an' Jesosy eny amin'ny raha olo-lanitra dia mandra-piandra azy ireo moa zany mangataka ny mpihira efa hiakatra te dia ny mpitendry koa efa manomboka afaka tendreny asay ndahoary manasa anareo mpihira mba hiaraka tsika ny tokantrano any hiaraka hiran'ity hoe Maranatha ity hitsena antsika ny Jesosy eny amin'ny raha olo-lanitra dia angatahany ray aman-dreny avy eo hitsofoka avy hatrany ao anatin'ny fampianarana. Zay andro izay zay no andrasako hiverina ny mpamoziko ho hitako izanatrikay isandriny asampinyay ary hoe tianyanza toerany Chamizao Desumbi-tsumbini Sumbinia Minu fantashu Aminizai Mambaranyai Nizavamya Filipana Umina yebu Tenacque si levunda Gesù si quine siamo da ca ide faca chiamiami sai amunzenai avite socio Karina Fizai Ni pampakatra Tuntuluci Faiteti Sereni Masumfavawegi Lasatutu Mizabachatalu
dia mamerina miara-patsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Tompo ry havana. Naiza naiza anarahanao izao fandarana izao, zava-dehibe amintsika ny firaisana amin'ny maha-kristianina. Ny fotoana izay fanarahantsika teto nanomboka hatramin'ny tapatapan'ny maraina iny ka mandrakatiny izao. Ao anatin'ny fotoana ny aditsika izao, tsika tsy mba manana fahavalo nofo fa fahavalo fanahy izay mandeha eny amin'ny rivotra rehetrarehetra eny. Fa itsoarana ny Tompo fa nanome antsika fahefana izy, anitsaka merana rana sy maingo ka ho ny voalazany andresin'ny hery rehetra anana ny fahavalo. Araka nefa voalazan'ny mpanentana teo moa dia isy fampianarana marina fa mety tsy voalaza ao anatin'ny ora anankiray na ny manodidididina an'izany izay tiana ambara momba ny fiverenan'i Jesosy sy ny fihaven'ny Tompo, fa hiezaka izay mirahalahy andro any izay soratsika ny rahalahery fa efa teto moa izy atiny narain'ny andro mba hanokatra ny saitsika. Ny fanahin'Andriamanitra no mpampianatra tsara indrindra ary izany nampitola gaga mihitsy ny vahoaka fahiny rehefa nampianatra Jesosy, tsy mba tahaka ny fampianaran'ny fariseo sy ny mpanorandalàna ozy ny fampianarany, fa misy hery sy fahefana. Ary azo antoka fa ny asa rehetra izay efa natomboka teto hatramin'iny mialohan'ny tamin'ny 12 iny nanombohana an'izao vavaka fifadikanana, fibebahana, fangatahana, famelana ho an'ny firenena izao dia efa nisy tanan'Andriamanitra nikasika vahoaka marobe naiza naiza misy atsika, satria izay no mahafaly miaraka amin'io Andriamantsika io manerana an'izao rehetra izao izy, ary izay mitady sy mikatsaka azy tokoa dia tena ahita azy. Anasitrana an'izao firenentsika izao ane Andriamanitra araka ny teniny hoe raha ny oloko izay natsona amin'ny anarako izy no avy any etry-tena ka hivavaka hitady ny tavako, hiala amin'ny ratsy fanaony, hiaino any an-danitra amelany helony ka nasitrana ny taniny. Mba ho tanteraka amin'ny Madagasikara ane
zany teny fikasan'Andriamanitra zany. Ao rindrina kelin'izay no ananantsika ny teny fanevantsika hoe ao mandrakariva ny masoko sy ny foko, ka raha mbola tsy nahafoy atsika mihitsy ny tompo hatrizay ary izy ny nanome toko hoe oviana moa any mbola nandao anareo hoe oviana mbola tsy teo aminareo fa eto amintsika mandrakariva izy. Eto izy zao fa any aminao any koa hoe zao satria manerana ny tany, manerana n'izao tontolo zao ny fanatrehan'ny tompontsika. Mialohan'ny anomboana an'izao fampianarana mahakasika ny fiavian'ny tompo zao dia andehantsika hivavaka aloha hangataka ny fanahin'Andriamanitra satria ny fanahin'ny tompo ny mpampianatra tsara indrindra efa nampanantenainy hoe izy no hitaridalana anareo ho amin'ny marina rehetra ary izay efa riko tamin'ny raiko no ambarany izay ampatsahiviny anareo. Na ho mpipetrahanao ihany azosika naiza toerana misy anao anankiray tsika satria misy fanatrehan'ny tompo ahondra ho fotsiny lohanao dia hivavaka sika. Masina anao Jehovah Andriamanitra, lay avo indrindra, ny ambony indrindra, tompony fahefana. Tsy misy saina mahatakatra zany falebiazanao zany, fa mihoatra lavitra noho izany ny fitiavanao, ny famindramponao. Marina tokoa fa tezitra ianao raha tsy bebahana ka mamoaka ny sabatra ao amin'ny tranony, fa inonay fa zay vavaka ny pololotra ifanasandratra teto tsy ny androany ihany, fangatahana fanasitranana ho an'izao firenena izao. Nanongila tsofina ianao satria Andriamanitra mamindra fosim-piantra maro-po sady be famindram-po aminay rehetra. Raha anana an'izao fotoana fo zao zay ry tompo, andinihana araka ny soratra ao masina, ho avy Jesosy, tsisy malala ny ora iaviny fa mampianarana mba hiambona, fa tahaka ny mpangalatra ny fiaviny, so sanatra izay araka ny vavaka rehetra efa nasandatra teto ny faraparany teo hoe indraindray zay mpanomponao zay efa manana ny fanahinao, le fanahin'ny fananganana anaka mihitsy, indraindray ohatrany manao tsinotsinona, indraindray ohatrany manao fanahinena, manao ny tsifanao, ka sanatra izay tsy hitovy amin'ilay viritsiny miadala, tsy mba nitahiry solika fitaiza. Tongava eto anilanay eto ianao Jesosy, dia mba miangavy ianao zay, mba tongava koa ny anilan'ny olona rehetra any. Tendreo fotsiny izy ry tompo, tendreo fotsiny izy, mitenena fotsiny ianao dia ho tanteraka izay rehetra tianao sy fikasanao fiainana ho an'ny olona rehetra. Amin'ny anaranao Jesosy, ilay amboniny anarana rehetra no angatahana izany, fanjakana sy ny voninahitra, ny fahindrena ho anao sy ny ray ary ny fanahy masina, fa ny fahasoavanao kosa ampitomboy aminay rehetra. Misaotra ry tompo. Amen. Ny soratra masina vetrany aloha ry havana no andeha haingatsika arak'izay hita ao amin'ny asan'ny apôstôly ny toko voalohany. Ny asan'ny apôstôly ny toko voalohany. Dia isika manomboka amin'ny andininy fahasivy ka hatramin'ny faharaika ambin'ny folo ihany. Manaraka ny vakitentsika rehefa hitanao ambany maso zany, ho vakiny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, ilay tenin'Andriamanitra velona ny teny. Ary rehefa nilazan'izany Jesosy, dia nakarina izy raha mbola nijery izy ireo, ary nisy rahona nitondra azy, ka tsy hita ny masony intsony izy. Ary raha mbola nandinika ny lanitra ireo tamin'ny nandehanan'i Jesosy, indreo nisy roalahy teo anilan'ny akanjo fotsy. Izay nanao hoe, ry lehilahy Galileana, nahoana no mijanona eto mijery ny lanitra ianareo? Iny Jesosy izay nampakarina niala taminareo any an-danitra iny, dia mbola ho avy tahaka ny nahitanareo azy niakatra ho any an-danitra. Amen. Ny lohahevitra mahakasika ny fiverenan'i Jesosy moa, ny atao hoe miverina, dia efa teo amin'ny toerana anankiray no niala teo, dia miverina ho eo amin'ny toerana io indray. Nampanantenana izany Jesosy, ny zavatra tsara ho fantatritsika ry havana, ny Baiboly ray manontolo, na ny testamenta taloha, ny fanekena taloha, na ny fanekena vaovao, dia milaza avokoa ny fiverenan'i Jesosy fanindroany. Marina fa mitantara ny filazantsara efatra, ny
niasan'i Jesosy tetỳ ambonin'ny tany. Ny faminaniana be dia be momba an'i Jesosy any amin'ny testamenta taloha dia mizara roa tsara mihitsy. Ny atsasaka ireo faminaniana ireo dia faminaniana ny amin'ny hatongavany Mesia tamin'ny hatongavany tetỳ ambonin'ny tany. Zay zany ilay fiaviana voalohany. Fa ny atsasaky ny faminaniana rehetra ny amin'ny testamenta taloha milaza ny fiavian'ny Mesia dia ilay fiverenany indray na ilay fiverenany fanoroa. Be dia be no mety latsaka ao anatin'ny faniratsirana satria testamenta taloha efa milaza an'izany. Jesosy ao anatin'ny filazany tsara rehefa tafaresaka tamin'ny mpianatra ny apôstôly dia nilaza andeha ozy ka hiverina indray akanareo ka any amin'izay toerako any amin'izay misy no misy anareo koa. Zay no mahatonga an'i Jesosy nanao ilay fanoharana hoe any amin'izay misy ny maty any no iangonan'ny voromahery, any amin'izay misy an'ny tompo any koa nisy antsika rehetrarehetra. Hiakatra any amin'ny raiko sy ny rainareo aho ozy Jesosy rehefa natsangana tamin'ny maty izy dia any amin'ny Andriamanitro sy ny Andriamanitrareo. Be dia be no maniratsira amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Lainga izany pastera. Efa hatramin'ny vanim-potoanan'ny apôstôly ny tenenina hoe efa akaiky ny tompo. Ary marina loatra ny filazan'ilay tonokiran'ny zanantsika teo raha lahery hoe Maranatha ary miandrandra ny fiavian'i Jesosy mihitsy. Ho avy Jesosy ilay hira teo. Ho avy mihitsy Jesosy. Ary zay ny tsara iomanana ny raharaha dia te nisy famantarana mantsy fanoharana moa zany nataon'ny tompo raha lahery tahaka ny tamin'ny andron'ny Noa io fiavian'ny tompo io. Ny faly ny olona, lalao ny olona, nanao an'ny pitoloha ny olona, napakabady. Noa nesoesona tena adala andro maina be io ve dia inona ary ty adalanao ry Noa miaraka amin'ny vady aman-janakao. Fa rehefa tonga tokoa efa nampiomana ny tompo ary raha mitondra n'izao fampianarana izao aminareo zahay dia mbola mandona ihany zay hoe ho avy Jesosy ireo olona. Aza manao tahaka ny fanaon'ny mpaniratsira. Voalazan'ny Petera any amin'ny taratasy nosoratany any hoe ho avy ny mpaniratsira ozy hoe ela be izy zany fa efatra izay nanorenana ny tany ingeny nilazana hoe ho avy izy kanefa jerena toa tsy misy miova mihitsy ny endriky ny zavatra rehetra. Fa ho avy tampoka tahaka ny mpangalatra ho ny tompo. Io ny mpangalatra moa arak'ilay fa nisy fampianarana nomentsika amin'ny Rahalanga mba tao amin'ny studio no hoe tsy mba manao tahaka ny malaso na ny dahalo. Ny dahalo ty amintsika no manao avertissement hoe ho avy zay dia mitsoka mankany anala daholy manafina ny fananany eo an-tanàna. Dia misy koa no manao hoe aika ilay Jesosy nareo mpangalatra. Misy manao an'izany ange raha lahery hoe ho avy tahaka ny mpangalatra dia zay no amaritana ny Jesosy nareo ke mpangalatra. Manao maka le fiteny botolo be fotsiny. Mandika be fatany. Mandika be fatany. Fa tsika rehefa mandinika ny soratra masina ry havana dia mila malala aloha ny tontolo misy tontolo be dia be mila fehezina amin'ny fianarana ny soratra masina. Be dia be araka ny voalazako teo raha tsy teny zao raha lahery ato amin'ny testamenta vaovao dia manodididina ny 300 roapolo sy 300 latsaka rainga mba raha tsy diso 7 ny filazana manomboka ao amin'ny Matio ka hatrany amin'ny Apokalipsia ny tsy maintsy hiverenan'i Jesosy. Tsy anganongano io tompoko na rirarira ary zao zavatra mitrango zao tokony hampisainantsika mihitsy fa efa isan'ny anankiray famantarana alohan'ny havelon'ny tompo ny fisian'ny arety mandringana. Marina fa mety betsaka ny teony hoe pasteur diso ianao efa tamin'ny andron'ny testamenta taloha nge nisy arety mandringana ary fomba n'Andriamanitra mihitsy io ataoko hoe entina hitazaina ny zanany. Misy fomba anankitelo efa voalaza teo tamin'ny fanimpom-pivavahana hatramin'ny narain'andro ngano hoe mandefa tsy mandatsaka ny oran'Andriamanitra na mandefa ny valala sy ny sopanga inana ny voly kere na ny mosare zany. Zay fomba anankiray entin'Andriamanitra ampitodihana. Ohatrany mety maherisetra be loatra ny fiteniko raha lahery hoe anafaizana ny olona. Zay mihitsy ane le izy. Tiana mihitsy ange nofaisina. Zay mihitsy le izy. Tiana mihitsy nofaisina. Dia ohatran'izany koa ny fisian'ny arety mandringana. Efa hatramin'ny andron'ny testamenta taloha dia ny fisian'ny fahavalo zay irahan'Andriamanitra ny firenena anankiray
amely ny Israely anafay azy anafay azy mba hampitodika ny fieritreretana. Dia rehefa mijery an'izany na mandinika an'izany ny akamaroan'ny olona hoe tsy blablabla mialatsiny amin'ilay fitenenana pasteur, ny fitenenanareo anty ho avy Jesosy fa endrasy Paoly ozy izy le fitenenana zay tsisy Jesosy tonga ambaty be voka ozy izy ny olona aiza ihany mbola tsy teraka ihany mbola tsy teraka fa tadidionao ry havana ny teny fikasan'Andriamanitra rehetrarehetra dia tsy maintsy ho tanteraka avokoa. Ary efa ataoko hoe tonga midingana farany ary tsika inge zao raha lahery famindrampo raha sisa raha famantarana efa hita zay mihitsy famindrampo sisa noho ny amin'ny faharom-pon'Andriamanitra ozy izay mitaonanareo bebaka ozy ny tenin'ny apôstôly Petera zay ny mbola mahatonga an'Andriamanitra famindrampo araka amin'ny teninao e fa mamperitreritra ny zavatra efa voalaza teto hatramin'ny ankeo na ny zavatra hitanao mahakasika an'ilay hoe eny amin'ny toerana fandraisam-bahiny eto andreny vohitra efa feno hipoka ny mararin'izao valanaretina zao. Fotoan'izao ry havana ny tompony efa nilaza fa tsy maintsy ho tanteraka ny filazana rehetra momba ny aminy sy ny faminaniana nataony efa akaiky Jesosy. Nisy fotoana rahalahery na mpianatra teto amin'ity toerana ity rehefa mifampitoana ny alakamisy ireny moa dia misy fijoroana vavolombelona anankiray netiko tamina alalana Horonatsary. Fijoroana vavolombelona malagasy vehivavy izy io fa tsy teto an-tanindrazana akory fa tany ampitan-dranomasina fa ny afatra kosa dia ho an'ny olona rehetrarehetra napetrrehetra be ny teniny satria nisy vehivavy anankiray ozy izy izay tsy mahay taratasy vehivavy efa antitra io no nampisehon'ny tompo fahitana hoe efa ho avy dia napetrrehetra nandona mafy ny foko le teny nambaran'ilay vehivavy efa miotakotaka be ny ao an-danitra ao efa misahotakotaka be efa mitady ny sabany sy ny ferovatratrany zany ny anjely hoe ho avy amboninahitra Jesosy efa maneno ny trompetra. Ary za milaza aminao ry havana fa zao zavatra mitranga ety ambany masoandro zao dia efa feon'ny trompetra n'Andriamanitra milaza ho avy amboninahitra ny tompo ka raha ho avy izy tadidio mampatahotra raha lahery dia ty misy rovavy eo kisoambary ozy ny fanoharana nataon'i Jesosy ny anankiray voakarina ny anankiray avela. Misy roa lahy ozy ao am-pandriana miara-matory ao ny anankiray voakarina ny anankiray voavela. Vanim-potoana izao raha lahery tokony amperitrretana sy ampitodihana ny olona rehetra indrindraindrindra ny fiangonan'Andriamanitra raha nanao fanoharana mahakasika an'ilay virjina folo mantsy ny tompo dia azo lazaina mihitsy fa voakilasy ao anatin'izany ny fiangonan'Andriamanitra. Misy fiangonan'Andriamanitra tena manao vaindohan-draharaha mihitsy amin'ny fitazaina ny fiangonana ny amin'ny fiandrasana ny fiavian'i Jesosy. Voakilasy ireo nisan'ilay virjiny endry izay nitahiry solika fa ingane mba tsy ho ianao izay mijery na ianao izay mihaino na amintsika izay manatrika eto ny tenenan'i Jesosy hoe tena tsy fantatra akory ianao na avitaiza na avitaiza. Ary izay tena mampatahotra pasteur Alain mampatahotra rahalahery satria nanompo an'Andriamanitra ihany fa tsy fantatra Jesosy very an-dalana. Zay no anankiray ohatran'ny tiako any an-tanàna sahady rahalahery eto amin'ny alalana marina fa hoe ny fiavian'i Jesosy zay no tokony ho vohisika ampahafantarina ny olona zay tokony ho fantatra fa zao tokana ihany ny lalana. Raha ho any ampitan-dranomasina tsika tsy maintsy manana passeport aloha dia tsy maintsy manana ny atao hoe visa séjour andehanana any koa aloha. Mila en règle zany rehetrarehetra zany raha mieritreritsika satria zany ny tandrotsika rehetrarehetra amin'izao fiara miazakazaka zao ho any amin'ny Jesosy fa tiantoka be araka amin'ny tenin'ny Paoly apôstôly hoe raha zao fiainana izao ihany ange no anatenantsika ny Kristy mantra indrindra isika fa diranovana be le misérable ozy izy ny bokin'ny Victor Hugo zay le misérable tsika zany ny misérable indrindra fa ny fanjakana izay indrasantsika tsy eto an-tany fa ny an-danitra ary efa satariny zany dia za teteny aminareo zay ataovy izay anananao antoka anananao an'io passeport io anananao an'io visa io tokana ihany ny lalana raiso Jesosy ny fananantsika ny fanahan'Andriamanitra marina fa manome malalaka tiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao dia nanomezany zanany
manana an'izany ny olona rehetrarehetra fa ianao ve nandray sa mbola nangatakandro aloha hoe posy akalongany mbola mety be zao ny fiainako ao anatin'ny Okaloha zao. okaloha zao anao aloha rehefa mba any rindrina any na rehefa antitra na rehefa manomboka manjoko amin'izay ny lamosina efa mefotsy ny vola nga fantatrao tsy fantatrao ny fotoana naroviana aza manjay ny andro lava zao fotoana zao no mila hanapahantsika hevitra fa aka ny azy ange ny tompo e ary anisy tompoka say izy ianao ve tompoka efa vita tompoka say fa an Jesosy ka raha ho avy izy a dia ianao isan'ilay eo naminy raha ho avy izy androany a ny rarina tafakatra daholo tsika rehetrarehetra tsisy latsaka an-dalana tsisy latsaka na ny anankiray azy raha ho avy izy raha pitso na raha afaka pitso na roviana raha lahery a engany mba tsisy ho tavelontsika ny anankiray azy toro io ny filazantsara ny Jesosy afaka mangataka hira moa zany tsika eto afaka mangataka hira alohan'ny hanoizatsika azy dia anjarandrana hery indray a manao famelabelarana dia andao mba ataotsika le hoe tsy nambaranao izy fa zao fotoana zao mihitsy a ny tena fotoana mpatsiarovana tsika rehetrarehetra mandehana toro ny filazantsara ny Jesosy a fa sao dia mbola nisy tsy nandre any ka ianao hifaly eo am-pitsarana satria efa nanisy efa nasiana marika fa reo havanao kosa reo mpiaramonina aminao reo olona hitanao isanandro tsy mba nitenenanao ampietreretana antsika zany tonokery zany
Namarana Misanandua Fantatra Fateria Nefati Namarana Sesu Sinaba afatra lehibe ho antsika rehetra ny voalazan'izany fotoanikely izany raha lahery indrindrindrindra tsika efa natao hoe nateraka ho mpandovan'ny lanitra fotoana mihitsy izao tokony hiazakazahana be manana fotoantsika izao anatina fiboana mba tsy hovariana amin'ny zavatra hafa izay araka nefa voatanisa tamin'ny vavaka rehetrarehetra teo manjary sao dia manorina sampy hivavahana sy hankovana indray tsika olo moafidin'Andriamanitra zao mihitsy ny fotoana raha lahery tokony tena hifikirana amin'Andriamanitra ampahafantarina ny olona ihany koa hoe ho avy Jesosy hono raha lahery tompoka rovina tokoa moa zany Jesosy no avy misy filazana an'izany ve ao amin'ny soratra masina hoe tena daty précise mihitsy voalazany soratra masina pasteur alay fa nay Jesosy tenany ary tsy mahafantatra ny ora atongavany na ny daty fa le Andriamanitra iriry ihany ny mahafantatra an'izay ary raha jerevantsika tokony hoe pasteur alay raha zavatra miseho eto an-tany amin'izao fotoana izao dia tokony efa mitsoka ny kiririoka ny arbitre raha ny ambony kianja efa mifarana amin'ny fotoana famindrapon'i Jesosy sika sisany hoe mety misy prolongation kely prolongation ne izao fotoana iainantsika izao pasteur alay tena marina zany raha mba hampibebaka ny olona satria Andriamanitra pasteur alay tsy namorona ny olona ho verany amin'ny elo tsy niforon'Andriamanitra ho any amin'ny elo mihitsy ny olona ary izay ny tena mampalahelo an'Andriamanitra mahatonga ny eo arety mandringana io mba hitodeantsika amin'Andriamanitra nahary tongotra aman-tanana antsika le tena nahary antsika le tena Andriamanitra tena izy ny Andriamanitra koa ny pasteur alay be da be tsy voatanisa fa le tena Andriamanitra namorona ny zavatra rehetra mihitsy ny anton'izao zavatra miseho rehetrarehetra izao pasteur alay be dia be mantsy raha lahery mametraka an'izao fanontaniana izao hoe maninona raha tena ten'Andriamanitra ny olona maninona ny asiany izao zavatra rehetrarehetra izao marina be ny voalazanao teo raha lahery hoe ny zavatra rehetra nataon'Andriamanitra dia tsara sy lavorary avokoa za milaza aminareo zay fa tsy fidiny tsy safidin'Andriamanitra mihitsy ny hoe Andriamanitra ary ve namorona elo hoe Andriamanitra ary ve namorona ny aretina sy ny fijaliana rehetra fa vokatry ny tsy fankatoavana raha lahery raha mbola tao edenany napetraka izy mivandy namenana an-tsakaina ny voary rehetrarehetra tao ny adam-pinaritra mihitsy izy mivady paradisa tsy hisy ohatran'izany na dia zay heveritsika efa toerana mety tsara indrindra amin'izao fotoan'izao ara tsisy dikany tsy misy tsy izy mihitsy tsisy dikany fa vokatry ny tsy fankatoavan-dalàna latsaka tao anatin'ny fahotana dia voalazan'ny soratra masina hoe voaozona ny tany voatery tsy maintsy ohatran'ny namorona fitoerana manokana Andriamanitra iandrasana amin'ny fotoanany fitsarana hitsarana amin'ny devoly sy andriganana azy sy izay rehetra manaraka azy marean'izao fampianaran'izao ianao be dia be tompoko miazakazaka any amin'ny fahaverezana napetrehitra raha lahery ny fijorana vavolombelona nataona rahalahy anankiray any amin'ny fiangonana anankiray izay rehefa nentin'ny tompo izy mitsidika ny tany ankoatran'izao fiainan'izao dia tahaka ny filatsaky ny volany amin'ny jackpot izy rehefa le any amin'ireny le trano filokany ireny anga vararaka rehefa le mitovy le saran'le zavatra eo na akitero na anakefatra dia vararaka le voly ohatran'ino izy ny filatsaky ny fanahy be dia be makany amin'ny elo fa azo isaina amin'ny ratsan-tanana any manao fiderantsika eto misy toeram-piderana ngeza be misy tranony fiderana any amin'ny tompo any araka ny tenin' Jesosy hoe misy fitoerana maro
anankiray izay mibebaka fa asa isaky ny 4 minitra na isaky ny ora gotigoty mihitsy a mba tafiditra any zany mampalahelo an' Jesosy. Te-hampatsiaro anareo zay asa raha tsaronao raha lahery afatry ny tompo na mpitondraina ny ray amandray lehibe a tamin'izao taona zao hoe mandehana mitedava fanahy ahy. Tomany Jesosy afatra tamin'ny voalohany taona zany dia nametraka fanontaniana ny rehetrarehetra hoe inona mampitomany an' Jesosy. Nanangatanana daholo nareo izy. Lokaloka nafinaritra ny tompo a ny voady nataontsika, lokaloka rehetra nataontsika taka ny nataon'ny Petera ihany io raha lahery za na hiara ho maty aminao aza na hiara higadra aminao aza tsisy miala eto fa rehefa tonga tokoa ny tokoa so ihany fa nibebaka Petera fa tsy nanao oatra le anankiray namaty le maty nanatro tena sy ny boraka ny tsinainy. Ka zao fotoana zao fotoana tokony andiniantsika tena ataovy ny asan'Andriamanitra. Tsy ho tonga ny tompo raha tsy efa voatory amin'izao tontolo izao ty filazantsara ny fanjakana ty. Jesosy tompo no niteny an'izany ary tsika mila mampiazakazaka mihitsy raha lahery ny fanapariahana ny filazantsara ny Jesosy mba tsisy hiteny araka le tononkira teto hoe zay nge tsy nandray tsy nalala zay nge tsy nalala raha mba nalala ne zay mba mivavaka ihany fa ny mampieritreritra nge raha lahery lasa nitreritra tao ambony fa tafajanona tao amin'ny studiotsika tao mantsy nanaraka ny fandarana rehetrarehetra teto hoe lasa nitreritra amin'ny faminaniana na mpitondraina ny Isaia hoe iza moa ny jamba somarenina mihoatra noho ny mpanompoko fa mahafantatra zavatra maro izy nefa tsy mitandrina, mare zavatra maro izy nefa tsy manaraka. Fampieritrretana na ho atsika efa manana mihitsy natao hoe fanjakan'Andriamanitra mitoetra ao anatsika aza taireo izy tompoko le solika aza miova fa miorena tsara ary aza miataka amin'i Jesosy mihitsy. Marina mihitsy zay pasteur Alain mijery fahita lavitra misy an'ireny antsoina hoe terre inconnue ireny dia misy lehilahy anankiray eo a mandeha any amin'ny tany ohatrany hafahafa zay tsy misy olona tsy neneny fa reo olon'ireo mbola olon-dia reo pasteur dia mijanonanitra reo tapa-bolana naotrany miaina amin'ny fiainan'ny olona rehetrarehetra ao fa tena mahatsiravina be dia ny eo an-tsaiko voalohany indrindra hoe tsy mbola misy mitoro ny filazantsara itiany olona itony. Ary raha mijery ireny any Amazonie ireny tsika mbola misy olona any pasteur Alain tsy mbola mandre an'izany Jesosy zany tsy mahalala an'izany ary na eto a Madagasikara ary mbola betsaka ny olona tsy mahafantatra zany Jesosy zany ary miteny moanao raha lahery hoe Amazonie fa za ohatra ny te hindrana n'izay voambolanao zay hoe be Amazonie be eto Madagasikara eto zay anetanana ny fiangonana ny zanak'Andriamanitra ny sampana rehetrarehetra saika matetika mantsy ohatra ny misy karazana fakapana-kely koa hoe mandehanao tafika masina dia ary amin'ilay accessible ary amin'ilay misy ranomasina azo ialana satsy za rehefa vita ny asa fa mbola be dehibe ny toerana eto Madagasikara raha antaninao izy hoe mahafantatra an' Jesosy ve ianao dia mety valiteny hafa mihitsy nomeno hoe fovina izy nandalo teto avany razory za ve zany sa avany beltikina tsy fantana tsony eritreretiny hoe olona sendra vahiny mandalo ve zany fa tsy le Andriamanitra ivavahana fa zao ny fotoana re olona ho avy Jesosy ary tsika rehetrarehetra mila miara-mioraka mihitsy amin'le tononkira hoe maranata teo fa miankina amintsika koa nge miankina amintsika ny manafaingana io fiavian'ny tompo io araka ilay teny teo prolongation nge zao raha lahery ny henantsika prolongation mihitsy zao ny henantsika fa mila mamony baolina ho an'i Jesosy tsika mila makafana ho any an-dany prolongation io mantsy fialanenina mandinika pasteur Alain tamin'ny taona 1997 ianao mpandalina tantara mino fa fantatrao ty ny 20 ny volana Jolay tonga dia nanondrona any ambony ihany pasteur Alain fantany tsara le zavatra tiako atongavana olona Amanarivo ny tapitrisa pasteur Alain no tsy niala teo ambody fahita lavitra ny andry hoe aomby sa tsy aomby ty zavatra ty ety sa tsy ety ty zavatra ity fa rehefa indro ilay lehilahy anankiray mivoaka avao anaty sambon-danitra antsoina hoe Neil Armstrong tonga dia horakoraka pasteur Alain nen'ny olona rehetrarehetra tiaka zany ary nahavariana na le olona namorona n'io sambon-danitra sy ny teknisianina rehetrarehetra raha dia tena nitsangana ary tena nandihy mahitsy hoe tafavoaka itsika nety ilay
zavatra natao. Tia mpitodika ny sain'ny olona pasteur Alain fa ireo manam-pahaizana Amerikana ireo ny tamin'izany nanao andrana be da be. Nisy andrana be da be natao vao tafavoaka. Mbola nisy olona maty ara talohan'izay raha fanadihadiana hitako tamin'ny fahitalavitra. Rehefa nandela sambon-danitra aloha dia tena no mipoaka indray mahate to maty daholo ny olona rehetra. Tsy nahakivy andrareo izany fa mbola nanao fikarohana ihany izy. Ny tsy fantatry ny olona pasteur Alain dia izao. Andriamanitra rehefa manao zavatra tsy manao ese izany. Tsy ese izany amin'ny Andriamanitra satria tompony fahaizana izy. Tsy zavatra tsy hain'Andriamanitra izany. Ary izy rehefa mamorona zavatra tonga dia lavorary ny zavatra foronina. Le teneninao teo amin'ny Genesis toko voalohany 1:1-7 ary hitan'Andriamanitra ao izy fa tsara indrindra ny zavatra rehetra foronina. Tsara indrindra ny zavatra rehetra foron'Andriamanitra. Fa ny olona ny pasteur Alain rehefa voazera avy any an-danitra ho ahy le satana, le ratsy, le devoly, dia tonga teto an-tany. Dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra loza nareo. Ary tena loza tokoa ny pasteur Alain. Tena loza satria izao mampalahelo araka ny teneniko teo satria Andriamanitra tsy namorona ny olona ho any amin'ny elo. Tsy namorona ny olona ho any amin'ny elo fa amorona fiadanana. Rehefa tonga tety an-tany amin'izay le satana zany, teo ihany ny raha vao fitaka zany Adama sy Eva. Dia teo ihany Andriamanitra pasteur Alain dia efa nanomana programa hoe hopitehana ny tany ndray androany. Tsy maintsy horavako ny planeta tany ozy izy ndray androany. Tsy maintsy horavako ny lanitra ndray androany. Fa izao aloha ampiverina ny olona aty amiko ahako. Jesosy rehefa tonga tety an-tany pasteur Alain dia niteny mihitsy fa ny lanitra sy ny tany ozy izy dia ho levona. Fa ny teniko tsy mba ho levona. Izany hoe ny olona rehefa mitazona ny tenin'Andriamanitra pasteur Alain azo antoka amin'ny fiainana. Ty planeta tany izay mahafatifatin'ny olona ity, izy moa tsy matimaty amin'ity mba manana fanerenana antsika pasteur Alain mba tonga eto dia mba alaiva mikatikaty ry zay any an-trano dia mba tonga eto. Manao fananganana be eto. Tsisy maharatsy an'izany. Fa ny fon'ny olona ne araka ny fibebahana zaraintsika hatrany am-boalohany teo dia lasa mifantoka be loatra amin'ny zavatry ny tany. Tsy mieritreritra intsony ilay ao aoriana. Ny olona mieritreritra fa rehefa ambinina izy teto tany dia tonga any an-danitra. Ka eto tany izay efa ambinina dia efa tahian'Andriamanitra zany izay mazava ho azy misokatra ao any ny lanitra. Diso be zany fahadzoan-kevitra zany. Ary natsidika eo teo ny tantaran'ny Noa. Fa ny olombelona rehefa nemaro teto tany pasteur Alain tsy mba ne tsara fa ne ratsy. Ne ratsy. No arereny sisa pasteur Alain hita hoe olomarina teto an-tany. Ary nanozy izy Andriamanitra ho arikako amin'izay ny olombelona rehetrarehetra. Fa tena tsy tena diso fanaterana Andriamanitra tamin'ny olombelona. Satria lasa namorona azy. Nanenina mihitsy aho izy namorona azy. Dia no arery nahita fitity ao an'Andriamanitra dia nazavainao teo mihitsy. Nisy fotoana anie mba nitory ihany no ata amin'izany pasteur Alain. Hoe tena tezitra aminareo Andriamanitra. Fa variana loatra amin'ny zavatry ny tany ianareo. Variana amin'ny fanompo-tsampy ianareo. Variana amin'ny zavatra tsy misy dikany ianareo. Fa hozy izy ny olona hoe fainao verino marary saina aloha. Sao dia mila tsabony ianao ty. Sao dia tokony mandeha manao vakansa kely ianao fa tsy mety aminao eto. Fa mirediredy eny ianao zany e. Aiza na andringanan'Andriamanitra ny olombelona ao anatin'ny ray ny mpimaso. Firy tapitrisa lavitrisa ny olona eto ambonin'ny tany tamin'izany no horingana ao anatin'ny ray ny mpimaso pasteur Alain. Mirediredy ianao ozy izy ny olona matsy anao aho. Eny ara ozy izy nao tahakitsika mitoro ny filazantsara zao pasteur Alain. Tsika ene mitoro ny filazantsara fa mezan'ny olona. Za koa anisany memeta aloha pasteur Alain. Rehefa mahita an'ireny mpitoro ny filazantsara eny an-tseriny ireny tamin'ny andron'ny tsy fahalalana dia hoe tongotra ny olona dala. Any am-piangonana ny fanaovana an'izany. Any ny olona rety hivavaka fa tsy tia kalamanjana ty. Misy favaza. Za tena mibebaka tamin'izany pasteur Alain. Fa za zao amin'izao fotoana izay rehefa mahita an'ireny dia mandaly tena mahafinaritra be nanotory teny izay zarainy zareo ary. Ne ratsy ny olona rehefa vita ny fandringanana ny tany tao anatin'ny safodrano pasteur Alain. Na dia nanao fanekena azy Andriamanitra. Fa hoe tsy andringana ny tany intsony nalahelo ny Andriamanitra. Andriamanitra eny hoe pasteur Alain tena tia ny olombelona. Be fitiavana.
tena be fitiavana tsy arikako tsony izy na dia ratsy ary na dia mpagnotara fa anao fanekena misy fanekena ataoko izy dia misy havana rehefa mahita ninonareo izy dia tsarovy le fanekena ataoko aminareo fa tsy andrikana anareo intsony aho rehefa nemaro ny olona miverina fomba ratsy ny any pasteuralay tsy mba ne tsara araka ny teneniko teo vao nanomboka vao fitaka satana zany adama sy eva dia efa nanao programa Andriamanitra hoe ediny ety an-tany Jesosy hamonjy ny olona amin'izay rehetra mivavaka anazy ary ny fotoana misy famantarana be da be lazain'ny baiboly eo pasteuralay rehefa manakaiky izany farany mpianatra manko teto aloha teo amin'ny asan'ny apôstôly le mivakitsika tao mivakino teo na mpianatra ary mbola somary fanina teo ho avy indray Jesosy afaka roa taona sa telo taona dia ohatr'le niranay tamin'izany fotoana izany indray niranay indray rehefa ho avy ety ambonin'ny tany manantena izany ireo mpianatra ireo pasteuralay fa roa arivo taona ety aoriana mbola tsy tonga Jesosy tsy izay mihitsy ny programan' Jesosy fa Jesosy manana ny programany araka le tenentsika teo prolongation amin'izay no iainantsika amin'izao fotoana izao satria ny olombelona mikaroka mino fa fantatrao izay ny filozofa pasteuralay dia miezaka ny ampiverina ny olona ao anaty filaminana ao anaty filavrarony tontolo alefa dao ny karazana andalan-teny mahafinaritra ary namoaka vavany zao mihitsy ny filozofa anankiray hoe tsy ilaina intsony ny fivavahana kristianina fa vitanay io vitanay io vitanay mampilamina an'ity tany ity vitanay mampirindra ny fiainan'ny olombelona aprimo amin'izay ny baiboly aprimo ny fivavahana kristianina fa tsy izany ny pasteuralay no miseho mandrakiteny androany fa izay voalaza ny tenin'Andriamanitra tsy misy milatsaka izany tsy maintsy tanteraka avokoa miratsy izao fiainana izao miratsy na dia miezaka arany ny olona anao izay atsara ny fiainana tsy izany ary izay le nitenen'ny pasteura miora sy ny olona marobe teo hoe indro izy ny aizina manarina ny tany ary ny espito manarina ny firenena tsy maintsy misy izany pasteuralay io coronavirus hitantsika manatona io fa io ho an'ny olona manana an' Jesosy ny mpisaha mazava pasteuralay marina loatra zany rahalahery ny Mateo toko fahaefatra amby roapolo moa anisan'ny adinidinika izay ny fanaovan'i Jesosy manokana tamin'ny roambin'ny folo miaraka tamin'ny mpianatra vitsivitsy maromaro ihany koa ny toko fahaefatra amby roapolo ray manontolo ny dimy amby roapolo ray manontolo ny soramandy aza amin'ny andininy raiky amby telopolo ny toko fahadimy amby roapolo ahitantsika hoe ny avian'ny Kristy hitsara ny firenena rehetra ny fotoana moa voafetra ihany rahalahery tsy afahantsika mamaky sy mijery amin'ny antsemporihany izay voalazan'ny tompony amin'ny zavatra tsy maintsy hitranga ny amin'ny andravanan'i Jerosalema ny aviandray sy ny ataperany izao rehetrarehetra izao fa mino fa ataoko hoe satatram-bavarano ihany ny androany rahalahery izay nanoisantsika ny vavaka fivadikanana fibebahana efatra amina raina ny hoe mila mianatra mila mifehy koa tsika hoe tahaka ny ahoana inona ny zavatra tsy maintsy hitranga inona ny zavatra faminaniana efa tanteraka mikasika ny voalazan'ny soratra masina na ny fanekena taloha na ny fanekena vaovao na ny voasoratry Jesosy eto amin'ity Mateo toko fahaefatra amby roapolo dia anjarantsika mieritreritra hoe ny voasoratra rehetrarehetra eto tompoko dia efa saika ataontsika hoe ny 750 isan-jatony nefa tanteraka avokoa prolongation le 2 isan-jato rahalahery tokony apetreritra ny olona rehetrarehetra zao fotoana izao ny tokony hanapahana hevitra hoe ho avy Jesosy efa miomana ve ianao efa miomana ve ianao nafinaritra na pasteuralay roa taona taorianany ilay amerikanina le Neil Armstrong iny niakatra teny amin'ny volana izy teny amin'ny volana voalohany teny izy ny olombelona voalohany tonga teny dia nisy lehilahy anankiray indray antsoina hoe James Irwin roa taona taorianany io tonga teny amin'ny volana ihany koa izy hay lehilahy kristianina izy io pasteuralay fa nafinaritra ny teniny teneniny raha vao tonga teto an-tany izy dia izao ny teneniny hoe zaho izy tetỳ amin'ny tany nakany amin'ny volana tsy misy dikany tsy misy dikany fa ny tena ngeza be indrindra hozy izy dia ilay avany an-danitra tonga tetỳ an-tany zay ny tena izy hozy marina loatra izany rahalahery marina loatra izany ary Andriamanitra araka ny teneniko anao teo pasteuralay
tsy maintsy handrava zao rehetrarehetra zao. Na dia fantatr'Andriamanitra fa tsara azy, tsy maintsy ho ravana. Ary Andriamanitra manana programa pasteuralay hitaonan'ny olona any amin'ilay tany izay voalaza amin'ny apokalipsy toko faraka amin'ny 20. Ho an'ny olona rehetrarehetra Jerusalema vaovao io. Izany ny antony izao fifadikana izao pasteuralay mba hivereran'ny olona indray ao amin'i Jesosy. Raha voalaza ny Isaia toko 5:20 dia ny 7:70 raha ovakitsika matsy ilay izy mety ho elaoelitsika nefa tsy maninona. Mety misy andininy vitsivitsy ihany ho raisitsika. Andininy vitivity ihany. Isaia toko 5:20. Ao faran'ny Isaia ao no ahitantsika an'izay. Dia ny andininy manomboka amin'ny andininy 7:70 dia tsongatsongako kely ilay izy. Dia vakiko eny ilay izy amin'ny anaran'i Jesosy pasteuralay. Fa indro izao izy maro lanitra vaovao sy tany vaovao ka dia tsy ho tsarovana intsony ny taloha namboeo ao an-tsaina akory azy. Andriamanitra zany dia hozy izy ano lanitra vaovao, ano tany vaovao satria efa potika ty tany ty. Tsy maintsy ho potehana ary le fiavian'i Jesosy ho avy eo izay mbola nametra amin'ny mpianatra fanontaniana hoe oroviana ry izy no avy, hoe fotoana fohy aorianan'ity karana any an-danitra ity ve no avy. Zay le fiavian'i Jesosy, zay ny amotehana an'izao rehetrarehetra zao. Ary efa nanomana tany vaovao sy lanitra vaovao. Voalaza amin'ny apokalipsy fa tsy mba misy ranomasina intsony ny pasteuralay ary tantsika aloha ny mpiainao-tsika any an-tokantrano rehetrarehetra any hoe dia mbola eto tany aloha dia manova tokoa aloha vakansy rehefa any mba milalao ranomasina. Tsisy intsony any, tsisy ranomasina intsony any. Ary ny tena mahafinaritra anahy pasteuralay ary mampilela-molotra anahy mihitsy mahatonga ana mandeha hivavaka ity dia izao voalaza ny ato amin'ny eo amin'ny 20 tapany bisa tapan'inona ny filazana an'io amin'ny 20 hoe vakiko amin'ny anaran'i Jesosy fa mbola zatovy ihany izay maty ny ady efa 100 taona aza. Rehefa tonga any zany tsika pasteuralay hitanao miverina zatovy indray ary tsy mety maty intsony. Hitanao pasteuralay ilay zavatra ny ainana Damaseva ilay tantarantsika teo hoe tsy misy dikany akory izay tsara indrindra amin'izao iainantsika izao raha oharina ny fiadanana ny ainan'ny Damaseva tao amin'ny sahany edeny. Fa sy tao amin'ny sahany edeny tsy nisy ranomasy, tsy nisy alahelo, tsy nisy aretina, tsy nisy nona zany tao pasteuralay, tsy nisy nininona tena hoe paradisa hozy izitsika. Izay paradisa ny ainany Damaseva tao izay satria Damaseva raha vao miforonina tsy zazakely ohatran'i Jesosy dia nelehibe dia ny antitra dia zany ny olombelona rehetrarehetra. Fa Damaseva rehefa miforonina dia tonga dia tanora. Dia voajanona teo foana izy tanora foana izy nandritry ny ainany tao amin'ny sahany edeny mandra-panotana. Izay fahatanyrana Damaseva izay pasteuralay tian'Andriamanitra averina iainanao indray amin'ilay tany vaovao no manin'Andriamanitra. Ho antsika zany. Zany mihitsy. Pasteuralay. Efa simba moa ilay paradisa vokatry ny etraketraky ilay ratsy vokatry ny tsy fankatoavana lalàna fa manana programa tsara be ho an'izay rehetra tia azy Andriamanitra. Ilay paradisa vaovao izay ho manina ho antsika rehetrarehetra. Fa zao kosa aloha ny zavatra tsara tsy azo azo foana. Zay mihitsy. Mazava kosa aloha zay raha hery tsy azo azo foana ny zavatra tsara fa rehefa tena na ny sasatra mihitsy ianao nahazo zavatra anankiray mahafinaritra anao no mitahiry an'iny ary saro-piaro ianao mihazo an'iny. Zay nge raha laherina nampatonga le virijiry 10 endro hoe tsomenay anareo ny solika ozy fa nangataka mantsy le adala hoe mba homeza fa efa tonga ny mpapakatra. Zay le zavatra tsara tsinona. Fa le mila tahirizina mafy taminay ny niaritra teto ary io fanjakan'Andriamanitra zaraina amintsika io endrasana antsika ihany koa fa an'ny tompo manamboatra fitoerana ao antsika mila kolokoloana io. Dingana voalohany aloha zany dia ny fanekenan'i Jesosy. Zay ilay lalana, izy irery ny lalana. Fa rehefa tafiditra ao, ohatran'ny olona ateraka ihany raha lahery. Tsy marina fa hoe Damaseva araka ilay nitantaranao teo, mbola fony tsy nanota tao anatin'ilay hoe phase de l'innocence dia nijanona ho tanora foana. Beau gosse, belle gosse foana fa rehefa tonga amin'izay ilay ratsy dia ohatran'ny namindra an'ilay faharatsiany ihany koa nanjary tsy maintsy niroraka ihany ketrona ihany ny tarehy nanjoky ihany vovoka iverina mivovoka ozy ny tenin'ny soratra masina teo. Fa raha teraka ianao ao amin'i Jesosy dia mila mitombo ianao. Zao fotoana izao tsy fotoana tsony hoe
ronono mbola omenanao fa efa mpamila ndao hianatra inana vetikanina amin'izay lasa zaza sampona ne pasteur Alain raha ohatra ka ronono foana mena zaza 10 taona ve no mena ronono itombotsony ie na mety potrapotra be fotsiny aza fa vao miazakazaka 10 metatra dia efa ilozany namana tsy ampy sakafo zany olona ronono fotsiny zany no hany rehefa lehibe izy fa tokony efa manomboka mihinana vetikanina amin'izay izy zany mihitsy raha lahery napetrehitra kely anah raha lahery le tantara nataonao teo no hoe rehefa tonga voalohany teny amin'ny volana ny olombelona dia hoe le tsy le naketonakany fa le avy any ambony nidina taty amintsika ny zava-dehibe indrindra dia tianao fanamariana kely ahako ho an'ny tsy mahalala mba fantatrareo moa eny amin'ny volana misy sainan'ny olona rehetrarehetra eto ambonin'ny tany misy sainan'ny Madagasikara napetraka eny amin'ny volana ampahafantarina antsika zany fa zay tiana hamantsihana antsika dia hoe aleo ao amin'ny tranon'Andriamanitra mametraka amin'ny Madagasikara aleo asiana saina malagasy ao amin'ny tranon'Andriamanitra mba be dia be ny malagasy voafonjy ho voavonjy ao amin'ny Jesosy marina hoe mety ireharentsika hoe ave zany misy saina malagasy voatsatoka ireo le astronaute moa ny filaza azy zay efa nandeha teny amin'ny volana eny amin'ny volana fa andao Madagasikara omentsika ho an'i Jesosy fa tsy lalana mora aloha ny atongavana amin'izany tsy mora araka ny teneninao teo hoe mila zavatra tsara mila tehirizina tsara ary tazomina tsara ary zavatra tsara pasteur Alain ny fitenenantsika malagasy any hoe tsara tsy mba mora tika le tsy mba mora lafo vidy le fahatsarana makany an-danitra ne pasteur Alain raha moramora makany mety tsy ombo indray ve ny ilazako azy amikapa tsy Josefa ngeza be ny lanitra omentsika menakavy malalaka be ny lanitra tsika rehetrarehetra miandra anareo miandra antsika rehetrarehetra fa ny tiako tenenina pasteur Alain dia zao hoe mila miatrika ady aloha satria mifahavalo rehefa tonga teto tsy hanafosafanao ne natongavany devoly eto pasteur Alain ary tsy devoly ny devoly raha tsy handrava amin'ny fiainanao amotika amin'ny fiainanao zay ne misy eo any devoly raha tsy manao an'izany izy inona mahadevoly azy Jesosy ne nefa namefana tsy ampifahefana antsika toero izy le manohatra ne pasteur Alain hiady zany ndika zany ary vao malemilemy ianao zany ny olona malemilemy tiako teneny eto pasteur Alain dia le olona mora kivy le mora ketraka dia izy ny tenin'Andriamanitra ny apokalypsy any hoe ny osa tsy mba ho any pasteur Alain fa zao kosa nefa raha lahery sika nomena fanahy mahery atao anatsika ato na dia mety misy fotoana azy andalovana fahoriana mampieritrehitra ny tenin'ny apôstôly raha lahery any amin'ny asan'ny apôstôly ihany hoe fa tsy maintsy amin'ny fahoriana be no idiry antsika any amin'ny fanjakan'Andriamanitra zay rehefa angely fiainan'ny apôstôly sy ny fiainan'ny mpianatry ny tompo rehetrarehetra matsikaiky moa le filazako nyity voambolana ity hoe raha jerevana sy ampitahina amin'izao fiainana izao nge tsy alehany daholo ny apôstôly ohatrany kotany tsy nanam-paravety mihitsy nanahaka ny tompo hoe tsisy bika na tsara tare nentina nirenin'olona anazy nanaraka an'izay daholo zany kory tsy midika hoe tsy hikarakara tena ntsony zany zao ny mpianatry ny tompo fa so diso fanantenantsika amin'ny resaka teo hoe aza variana loatra miondrika amin'ity tany ty Jesosy efa ho avy efa nanomana ny tsara indrindra ho antsika izy efa voavoatra le toerana ho anao andry fa anjarantsika amin'ny asan'Andriamanitra amin'ny manampy an'le biriky anorenana an'le tranotsika any dia mahireza raha mandalo fotoan-tsarotra fa tsika kristianina nge tsy tokony angovotra manoloana ny zavatsarotra zany mihitsy raha lahery tsika nge zanak'le fahenjany zanaky mpandresitsika ary mpandresy tahaka azy tsy fa na inona mety horakorako ireo fahavalo ireo efa tsy hipaky ny miala iny ireo fa ny tompo efa manandratra atsika fa mbola ho ataoko fitoeran'ny tongotrao mitoery eo amiko kosa fa ataoko fitoerany lasa tapi reo ratsireo zany reo ny tapi rosika rehefa avy eo amafatsika tongotra reo amafatsika tongotra mihitsy reo ka zay no mpahilaizana antsika rehetrarehetra manaraka an'izao fandaharan'izao raha mandalo ny fahoriana efa satran'izany tsika tompoko Jesosy ny teny hoe ety amin'izao tontolo izao no ahitana ny fahoriana fa matoky manana an'le mpandresitsika manana an'le mpandresitsika lehibe pasteur Alain ny Andriamanitra ty sarika ny sain'ny olona hoe tsy ratsy akory ny banjina ny tany le mibanjina ny arena eto ambonin'ny tany fa mba banjino ilay ny an-danitra omanina eto amin'ity tany ty no avinao rehetrarehetra ny famantarana rehetrarehetra alohan'ny avian'i Jesosy efa voasoratra avokoa anatin'ny soratra masina na izy tena ny milaza an'izany araka le voalaza teo hoe ny Matteo 4:20
ny fampianarana nomenitropolo andro tomota any aparany any dia isy andro mahoro be dehibe nefa voataniso inona indray no mbola tokony ampisalasalatsika fa tsy maintsy tanteraka ny teny rehetra voalazan'ny soratra masina. Ary io tsy misy midilatra io tenin'Andriamanitra io pasteurala tsisy zavatra azo antsiranao na litera anankiray raha ty ohatra tsy dia ohatrany tsisy zany andro mahoro zany fa tokony miadana tsika tsy zany le izy fa ho an'ny kristianina marina fa miatrika ady aloha tsika miatrika fahoriana satria reo apôstôly reo araka ny tantarainao teo ny pasteurala fa tsy mora ny zavatra nahazo andreo tany ampitoriana ny filazantsara satria manorona le tranona le lanitra hovatanina izy rehefa ratra izay manomana le hoavina izy ary zany eny tena endry any amin'ny mpitory-teny any izy dia miteny mihitsy eo amin'izay anjaran'ny azo izy no andriny amin'ny fotoana hafatesanao zany dia eo ny tapitra le izy tsisy azo miantsery zany ka hitsangana indray raha tsy hoe misy olona angava raha ny lojika zany dia rehefa eo iny dia eo ary zay na tonga ny apôstôly tena nanao ny tsy ho zavatra mihitsy hoe rehefa ho faty any dia enjerany amin'i Jesosy ako fa tsy enjera ary zay ny fahafatesana azahozy ny apôstôly Paoly azahoako tombony aza matahotra raha mandaly ady sarotritsika fa fanefena konga io hoe angamba mety efa amaraparantsika alahery afaka mangataka hira anankiray ve tsika mangataka tsy manina mihitsy misy an'le hira hoe ohatrohatra tsy tadidiko moa ny lohateniny efela ihany ozy ohatran'ny ritiritima reggae le izy hainareo le izy raha tsy teneniko aza ny titre TDL zareo atao ve zay fa ho avy ny tompo Mifiaina teto antany efa madiva se fa kelikely any raha omena safidy aho dia nitiko tiandroany eufela ihany no naniriko fa tsy maintsy tongany efa mampanihinany saiko ahity sany toerany izany mifiaina teto antany efa madiva se fa kelikely any fa raha omena safidy aho dia nitiko tiandroany Asenara manapangirina tuai matewan Fulamena lalanan Artis tumban Kasa-kasa mulitan na ipix Tamane totan Efa volazan paminan Sumat putkan fran Asenara manapangirina tuai matewan Fulamena lalanan Artis tumban Kasa-kasa mulitan na ipix Tamane totan Efa volazan paminan Sumat putkan fran Belayani nunafataraga miskunzani de na misavisan sai mekanzan teranizani fati fena nekontane pamaribu se fakelkeliani Raumena safida deni tigtentroni tiatroni Efewa
Arranca mistanzane Na misabisani sai Becarzan perenizanyo Bati kenane Zandani Fama diva se paket kenyani Però mena sapidia no di non vegna giorni giorni Masalara mara panirina tua e dewan Fula bella la la man Artista man Passa passa cara molezan mai fix Tamale tontan Per favorazan paminan Sumet sput cantan E nove simba mara panirina tua e dewan Fula bella la la man Artista man Passa casa cola bulletin mai fix Tamale tontan E favorazan paminan Sumet sput cantan E favorazan paminan Sumet sput cantan E favorazan paminan Sumet sput cantan Giant run Fantatra loatra ny aingam-panahy ny mpamorona an'izany hery zany a mitona antsika rehetrarehetra ihany koa araka ny voalaza teo hoe aza variana loatra miondrika amin'ity tamin'ity fa amboaro eto no avin'ny fiainanao a sy ny anakoatran'izao a zavatra hita maso zao zao ny fotoana fananararotana ry malagasy havana atolory an'i Jesosy ny mombanao a sy ny tenanao rehetra fa izy ny fiainana izy ny lalana izy ny fahamarinana rahalahery ngamba ny efa betsaka izay voalaza zay pasteuralay ary araka ny resantsika teo hoe santatra mavarano zao ny oro rehefa miazakazaka be a dia ngamba tsy ho lava intsony ny fampianarana fa ndetsika ampitodika ny olona mihitsy hoe amin'izao lalana andehanantsika izao pasteuralay amin'izao ady atrehantsika izao a manambara fiefa akaiky ny farany ary ny ampitan-dranomasina any eny rofina misopika hozy izy ny fitenenana faty olona mamperitreritra zany pasteuralay a za mihiny fa mba hitodika hiverina amin'izay ny olona tokony ho fantatry ny olona nefa tsy misy olona velona mandrak'izay zany eto hoe fitopolona valopolo taona ihany a no andro iainantsika eto a pasteuralay efa tonga ao amin'ny akatoky ny famaranana ny fotoana angambasika rahalahery tsy fantatry moana mety mbola misy hira anankiray a mety homaniny na omentsika ny pasteur miora zay mety tokony ho famaranana amin'ny fahafandamina ihanytsika eto hoe izy any anao ny vavaka sy ny ametraka ny tsodrano a ho antsika rehetrarehetra any tokantranona ny lavitra ny anakaiky fa ny tompontsika dia akaiky atsika rehetrarehetra ary eo amintsika mandrakariva pasteur miora pasteur miora eny ary misaotra ny reto ray aman-dreny mety hoe ny tokantrano antsika fa tsika afaka miteka andao mba hitehaka mahafoan'i Jesosy amin'izay a nareo moa afaka mandefa ny afatra hoe ahoana satria zay tsy mahafantatra retory mihitsy fa mino ako fa maro ny olona nandray fampianarana ary misaotra ny reto ray aman-drenitsika reto ny amin'ny izany fampianarana momba ny andro farany zany a zay iomanantsika mihitsy ny hoe rovintsika no hiala eto amin'ity tany ity a ka na dia maty rapitso azysika dia fa mino ako fa ity fotoanandroany ity nampiorona anao ho any an-danitra dia hoy izy ity rakiray ity hoe tsy azo nisy asakananao izy izay anjara masoandronao a fa ny fandresena rehetra dia fa eto an-tanantsika ary any tokantrano any ianao na amin'ny hôpitaly izy ianao fa manomboka reno hoe manomboka mahery ianao zany miakatra ny moralinao dia mitsangana eo ambony fandriana fa mpandresy ianao amin'ny anaran'i Jesosy a satria iny tenin'Andriamanitra hoe manoatra noho ny mpandresika amin'ny alalan'ilay mampahery atsika dia teneno ny tanany teninao androany andaotsika ery miaraka mierina amin'izany hoe mpandresy ao amin'i Jesosy isa roa telo mpandresy ao amin'i Jesosy andao averintsika mafiany zany manao hoe mpandresy ao amin'i Jesosy lazao mafarany ihany manao hoe mpandresy ao amin'i Jesosy tsy azo ny devolo sakanana zany ny anjara masoandronao andao amin'izay tsika andio an'Andriamanitra tena hitsinjaka ao an'Andriamanitra ao anatin'izao fotoana izao ny te hafa ny tokantrano any feno ny fiderana amin'izay ny tranontsika voninahitry'Andriamanitra
tsy azo mizatakonana ny masoandronao, tsy azo mizaraolana ny fiainanao, tsy azo mizasakalana ny lalanao e, tsy azo mizabalana ny fitahinao, fampandrisanao pandrisanao pandrisanao manomboky izao, fampandrisanao e pandrisanao pandrisanao manomboky izao, fampandrisanao pandrisanao pandrisanao manomboky izao, fampandrisanao pandrisanao pandrisanao manomboky izao. Efa tian'Andriamanitra hiadaly anao, efa tian'Andriamanitra ho sambatra anao, efa tian'Andriamanitra ho lafatra anao e, efa tian'Andriamanitra hiakatra anao, efa tian'Andriamanitra hiadaly anao, efa tian'Andriamanitra ho sambatra anao, efa tian'Andriamanitra ho lafatra anao e, efa tian'Andriamanitra hiakatra anao, pandrisanao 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 manomboky izao, fampandrisanao e pandrisanao pandrisanao manomboky izao, fampandrisanao pandrisanao pandrisanao manomboky izao, fampandrisanao e pandrisanao pandrisanao manomboky izao, pandrisanao e pandrisanao e pandrisanao e pandrisanao e pandrisanao e pandrisanao e pandrisanao e. Aza misintona mitomany, midevolo tsy maintsy ambany fitahina manaraka anao hatrany, manasela tsy mety ilany. Aza misintona mitomany, midevolo tsy maintsy ambany fitahina manaraka anao hatrany, tsy mety ilany. Fampandrisanao pandrisanao pandrisanao manomboky izao, fampandrisanao e pandrisanao pandrisanao manomboky izao, fampandrisanao pandrisanao pandrisanao manomboky izao, fampandrisanao e pandrisanao pandrisanao manomboky izao. Beteka mafoan Jesosy atrantsika fampandresiny anarantsika eo amin'ny Jesosy zao a nivo ny fotoana tahaka zao a dia ny fanatitra ka dia mibebakitsika teo dia anao fanatim-panorenana amin'ny alalan'izay mba fonao. Misy tenin'Andriamanitra tao amin'ny Samuela faharoa toko fahefatra amby roapolo izay nivakian'ny pasteur Rado teo le izy, rehefa nanoto Davida dia nasain'Andriamanitra nanao fanatitra, nanao fanatim-panorenana. Dia zao ny zavatra nitranga, nisy olona nanometano an'i Davida hoe ty ozy izy ataonao fanatitra ho an'ny zavatra ho an'i Davida, ty atao fanatitra ozy izy. Dia ozy izy Davida hoe hovidiko io na ohatrinona na ohatrinona fa zay natao hoe fanatitra. Dia ozy lola omeko anao fotsiny io e, dia tsy nety Davida hoe tsy maintsy hovidiko aminao io satria zay natao hoe fanatitra ho fampitsarana ny fahatezeran'Andriamanitra. Ka dia anao fanatitra isika. Mety fombatsika any an-trano moa tsy zavatra rehefa te-hampiangonana rehefa tsy manana fanatitra dia mangataka mba meo fanatitra any. Tsy tena fanatitra ny anarany fa mbola le olona nanomeno mahazo tombony, nitahin'Andriamanitra mampitsahatra ny fahatezeran'Andriamanitra, fa ny tena fanatitra zay vokatry ny fonao. Rehefa tsy manana ianao a dia ny fonao a atolory a. Ka dia ao anatin'izay fanatitra izay tsika, ianao ny tokantrano manao fanatitra dia rehefa ho aterinao aty amin'ny aty am-piangonana izy a dia ataovy mihitsiny hoe ity fanatitra mpanorenana tamin'ny fifadikaniny, dia raha pitsika manao fanatitra dia ity fanatitra tamin'ny alahady fandraisana. Ataonao miavaka ohatr'izay zany izy a rehefa aterinao aty amin'ny fiangonana atao amin'ny salle Saint-Droit isan'andro manomboka ny alatsinainy a ka hatramin'ny sabotsy maraina. Dia misy mandray antsika foanao a zoma fa tsy sabotsy a, zoma maraina, izay no naterantsika izany fanatitra izany a. Omeo solika, samy solika
ary ka le fampianarana teo hoe mila solika sika dia ny tenin'Andriamanitra androany zao tsika nandray solika be dia be mihitsiny hiatrehantsika zany hoe ahoana ny hiakarantsika ao any an-danitra ary aza ity farany a ny tômôbilina rehefa mandeha dia mila solika izy fa rehefa te hanidina dia tsy solika intsony no ilainao a fa kérosène zany hoe solika mahery vaika ahafahanao manidina ka mety solika tsosotra ny anananao hatramin'izay fa androany kérosène mihitsy ny angatahana mba hanidina ianao ho lasa lavitra amin'izao fanompoana izao ndao reo me solika miaraka amin'ny deran'Andriamanitra indraytsika
solike solika Sulkeretak mandraksaye Itenan Jesusia Itenan Jesusia Sulkeretak mandraksaye Sulkeretak mandraksaye Itenan Jesusia Itenan Jesusia Itenan Jesusia Ekatrantsika ho an Jesosy ary tsika rehetra zao niaraka hitsenany zany Jesosy tompontsika zany amin'ny mpifaliana ny fampianarana mo hoe amin'ny fotoantsika tena tsy atrika ny fahorim-be fa rehefa tsara taizany solika ato anatintsika dia isika le tenen'ny iran'izarason'lehibe hoe anjavona tsy atrika an'izany fahoriana zany sika efa tao dia anjavona tao dia miala ety ambony tany ary isika le hiaraka hiverina amin'ny Jesosy eny amin'ny raolanitra ho tonga ety ambony tany hiaraka anjaka amin'ny Jesosy mandrakizay ndeo hitehaka mafy ho an Jesosy sika ao anatin'izany sotra tompo anolotra ny fanatitra isika izay nataontsika teo aorina ny fanolorana fanatitra dia andray anjara fiterena teto araka ny efa nambaratra ny amin'ny voalohany ny ray aman-drenitsika sady izy koa ny solotenan'ny fiangonana na dia teny fohy aza ny ray aman-dreny tonia Hermanina satria nanatrika isika teto izy aorinan'ity fanaterana ny fanatitra ity mamiko indrindra ianao Jesosy ilay mpamaly vavaka arahantsika fihazika avy hatrany zany Jesosy mamiko indrindra ianao fa ianao tsy miova mamaly vavaka Tompo ipuravaliko aminy soa rehetra zay nataonao hatraminy kely indrindra Jesosy misaotra anao tsy manana vola aho tsy manana renabe tsy mananjava-tso azoko antenaina fa ampiany fahasoavana Tompo ipuravaliko aminy soa rehetra zay nataonao hatraminy kely indrindra Jesosy misaotra anao Alleluia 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 Te atanana mafy ho an Jesosy sika misaotra tompo mba hankasitrao ny fanatitra zay naterina isa tokantrano any hatrany ampitan-dranomasina an Jesosy nanao ny fanatitra tao atokantrano tao izy mba hampitony ny fahatezeranao le Jesosy tomponay ary anatsaranao izao fandringanana eto amin'ny firenena izao sotra Jesosy voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery any halleluia masina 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 Jehova tompony maro enky ny voninahiny tany rehetra amen andray ny mpanompon'Andriamanitra sika vetivety eny tompoko voalohanteny dia voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery any ny amin'ny zavatra izay natao rehetrarehetra teto satria lalana izao lalana lehibe tokoa hitondrantsika amin'izany atao hoe fiainana ary dia manaraka izay dia amin'ny anaran'ny fiangonana izay tarihan'ny dada Randrenatoandro Jean Joseph izay filohan'ny FPVM maneran-tany no ijoroko andraisako fitenenana eto dia misaotra an'Andriamanitra averina foana izany satria misy akony lehibe ny zavatra tahaka an'izao zany ny antony neretantsika rehetrarehetra teto mba hatanteraka an'izany
etahitantsika sy faniritsika any amin'irany tokantrano rehetrarehetrany fa misy fahorinany, misy fijalinany, misy zavatra maro samihafa izay tsy maintsy aretana. Kanefa ny fisian-javatra tahaka an'izao dia ampahazo aina anareo rehetrarehetra sy any amin'ny toerana rehetrarehetra any. Dia manarak'izay dia misaotra ny reto ray aman-dreny izay nanatrika teto. Misy maromaro ianareo ao ny ray aman-dreny pasteur Alain, sy teo lasa izy teo, io ambadika io makasitraka ray aman-dreny fa niazakazaka dia niazakazaka tokoa ianao namonjy aty zava-dehibe aminay fiangonana ny fahatongavana eto ary dia nampahery ny fiangonana tokoa, tsy ny fiangonana irery teto amin'ity taninanan-drano ity fa ny fiangonana manerana an'izao tontolo izao ary ny vahoaka manerana an'izao tontolo izao nahazo hery tamin'izany rehetrarehetra izany. Ao koa ny pasteur, misy pasteur maromaro ianareo ao ny pasteur Miora, ao ny pasteur Hery, ao ny pasteur José, ao ny ao amin'ny radio, ao koa mbola pasteur Rado azafady ao aorianao izy izy tsotsotra kely ao aorianao izay izy dia ao koa ny ao amin'ny radio ny pasteur Ralanjato Ralanjato azy efa ho pasteur koa zany atsoatsy. Dia ao koa ny birao ny fiangonana reniny Andriamatoa Fauvin, dia ao koa ny Ramatoa Tina izay ao amin'ny birao ny fiangonana reniny koa, diza koa no amin'ny birao. Dia ao koa mbola misy pasteur anankiray izay atao anatin'ny mpiantsa fiderana. Dia misaotra ny mpiantsa fiderana tsirairay koa, zava-dehibe zany. Misaotra anareo mpitendry ao anatin'ny mpiantsa fiderana daholo zany. Ao koa zareo ao amin'ny communication dia ao amin'ny radio zany makasitraka ao Rahalatsoa sy ny namany rehetrarehetra mahafinaritra tanteraka soamatsara ny asa rehetrarehetra izay natao teto. Ao koa natasa any ambony any mandre izao fandarana izao zava-dehibe zany ka dia tsy adino ianareo tompoko, tsy adino. Zava-dehibe ny vitanareo androany ary dia tena irariana hitondra aina, hitondra fifaliana ary hitondra aim-baovao ho an'ny olona ny tokantrano. Fa ny lalana tahaka an'izao manko dia lalana izao le tsy mampahazo aina antsika rehetrarehetra any rehetrarehetra any. Tsy mahazo aina angentsika izao satria tsika ange ny tenen'Andriamanitra tsy mahay miaina tsika ny tena marina raha fitinina ny zavatra teto satria ohatra ny voaka teto daholo fomba fiainantsika sy tsirairay avy. Samy nahitana zavatra be dia be teto. Na fiainana tao amin'ny tokantrano, na fiainana tany amin'ny orinasa, na fiainana tany amin'ny fiasana any amin'ny fanjakana any, na fiainana ao anatin'ny fiangonana voalaza teto daholo fa tsy nahay niaintsika. Fa isaorana an'Andriamanitra fa nisy fotoana lehibe tahaka an'izao ahafahana mitondra zany tsy fahaizantsika miaina zany mba hahaizantsika mandraindray fahaizana miaina avy any amin'Andriamanitra. Ary manarak'izay ny zavatra ngeza be koa ao anatin'izany dia ilaina fanaovana an'izao tena antsika izao tsinotsinona ao anatin'izao tsy finanakana izao nge be dia be ny manany any izao ohatra ny adaly ireo sakafo be mipetraka atsy dia tsy hohanina fa dia ao miaritra fotsiny ao, miaritra ohatra ninona ao fa inona tsy hinanana an'io tsy fantany, tsy fantany fa ty nofo ty tsy maintsy aninona ty, tsy maintsy ahety ambany dia maty ary tsy maintsy potehany ty le mitafin'ny fahalovany ty tsy maintsy potehana amin'ny lalan'ny asa tahaka an'izao mba hitafiny ty tsy mety lo rehefa ratitra izay. Fa ao anatin'izao lalan'izao nge resaka raha nofo nge ny tena mandray anjara tamin'izao mahatonga antsika ohatrany tsy mahay miaina satria vao marary nofo dia taraina, vao misy zavatra tsy milamina dia mitaraina. Dia io namboarina androany, io namboarin'Andriamanitra androany fa io rehefa voavoatra io dia mahay mandray ny tenin'Andriamanitra. Fa raha mbola tsy voavoatra miavinavina io tsy miraharaha ny tenin'Andriamanitra mihitsy io fa ny azy ihany nasehona lozany manao building indray raha vao maika alehibiazy ny nofo io entiny reharehavana anapotehana fiainan'olona andringana zavatra be dia be kanefa io ny tsy maintsy lemena io mba haninona mba handray an'le tenin'Andriamanitra. Raha hitantsika ny tenin'Andriamanitra, Andriamanitra rehefa miresaka amintsika tsy miresaka zavatra sarotra mihitsy, zavatra faran'izay tsotra. Mba jereo ange reto tantara reto izay nanaovan'i Jesosy asy rehefa ndray izy teo anatrehan'ny malemy dia ahoana ozy izy tsangana be tao mifandriana ao, sisy resaka hoe
ndana mividy anina ry aiza le tomobile 4x4 be any nandana maka hélicoptère nandana maninona fa tonga dia zay fotsiny dahoana koa ny tamin'ny mofo dimy sy hazan-drano roa misy hanina avy any aminareo zay fotsiny ny teny Jesosy vao ny teniny tao hoe misy hanina eto ty ozy izy dia inona koa ny nataony tonga dia nizaray ny mofo dimy sy hazan-drano roa tsisy fahasarotany zany vao tsy misalasala dia tonga dia lasa daholo zany voazara tsy omby tao amin'ny olona tsy omby 10,000 dia inona ny zavatra nitranga mbola nisy ambiny zany rehetrarehetra inona koa ny zavatra nitranga tao anatin'le vehivavy anankiray lefa tsisy nininy bokany posa le sonemita inona ny zavatra nisy tsy nanambola tsy nanino nisy mianaka dia zavatra nataony dia zao nandre ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra fotsiny teny misy inona ny misy eo aminao dia tsy manana nininy zay afa-tsy diloilo ray tavoara ozy izy rehefa idiloilo ray tavoara io ny teneniny dia zao ndanareo zay tadiava vilany any amin'ny namanao ndana mihindrana any tsotrany zany tsy zavatra sarotra koa any amin'ny namanao nampandehanany ndana indra amin'ny vilany dia nihindrana tokoa izy ary dia nitovoizina ny diloilo fa naninony feno daholo mbola mitady ara hoe sao dia mbola misy any fa efa tsy nahita intsony zany rehetrarehetra ary ny zavatra tsy azo dino indrindra dia teny amin'ny fampiakaram-bady tany-kanako jerevy tsara inge ny tenin'ny Jesosy tsy mba niteny izy hoe ndana aloha mivoaka ry dia ndana aloha jerevy tetezo ry ananina ry dia ndana jerevy le mpamokatra divay ry ananina ry fa any fa aonazy izy Jesosy alay vony sino izy dia tovoziny rano dia ndana zarao tsotrane zany fa raha mbola ao anatin'ny nofo tsy havitan'izany tsy hatanteraka an'izany fa mieritreritra ny fahasarotana foana zay mahavoatsika olombelona ary aza adino fa tia tantara anankiray pahariziko antsika satria zay avy nandray anjara fitenenana moa ka dia mbo teneniko ihany ty teny a tantara anankiray ty ary nisy ty nisy mpanompon'Andriamanitra tsy mpanompon'Andriamanitra fa olona tsy mpivavaka mihitsy izy dia nivarotra tery amoron-dalana rehefa mivarotra teny amoron-dalana izy dia ay marary ny ao an-trano eo efa marary ny ty aretiny ty tsy hitantsony zay atao satria olona sahirana mokinona momba ataony dia nisy mpanompon'Andriamanitra nivarotra teo anilany teo rehefa nivarotra io dia nandefa radio rehefa nandeha ny radio dia nandeha le tenin'Andriamanitra nandeha tao anatiny io dia nanontany izy hoe fa izaki zany mitory teny zany izy zany milaza zavatra zany mba ataovy mafimafy eky le radionareo mba enoko eto dia nataony mafy dia rehefa eniny dia ny feo reny tao dia fa izy zany lehilahy zany dia io le mpanompon'Andriamanitra io aky lehibe anay lehibe anareo izaki hitanao amin'le trano fotsy eo tany nanandrano eo dada Randrenatoandro io iny filohan'ny FPV manerantany dia niteny dada tao anatin'izay radio tamin'izay fotoan'izay nandeha niteny nareo nge tiany Jesosy tiany Jesosy nareo zao fotsiny mangala sakamalao kely fotsiny izy ohatrany tia be ny kibeako tio izy dia ndeha mampangotraka rano dia atovy eo io dia rehefa mangotraka ny rano dia mafana dia sotroy izay zakanareo sotroy izay zakanareo na eno an'iny ty vehivavy anareo tsy mpivavaka io lasa nangorona n'le entana keliny teo lasa ny azakazaka naka n'le sakamalao kely dia lasa tany an-trano mivadiny etsany efa tsemboka be efa manomboka efa miakatakatra amin'ny maso efa manina maina ohatran' izany dia ny zanany lama tokoa mbola vota amin'izay dia inona ny zavatra nitranga hoe ianareo nanontany raha lehilahy fa inona ahoanao inona zany ozy izy fa zao ty sotroy ty aingana sotroy ty fa eniko tary amin'ny radio n'olona taria fa niteny le ray aman-dreny mpitandrina hoe dada Randrenatoandro izy io sakamalao io miaraka amin'ny rano mangotraka izy sotro an'iny izy afaka 5-10 minitra inona niseho eno izy sy lehilahy mato niafana tsy andoka be ndray mandeha tonga dia niafana zany eretiny zany tehaka mafy be tsika hoan'i Jesosy zay le teny tianambara teo hoe tsy zavatra sarotra eo amin'Andriamanitra fa rehefa afaka momba ny nofinao io ka rehefa miteny zavatra tsotra
tsotra daholo izay niteneniny nambara tamintsika teo fa za manasarotra mihitsy ny fiainantsika eo amin'ny tenin'Andriamanitra fa tsotra daholo ny zavatra nanasitranan'Andriamanitra nanasitranan'i Jesosy ny olona rehetrarehetra ka dia mino fa hitondra hery ho antsika menakavy ny zavatra natao teto satria namono ny tenantsika mihitsika teto hatrany atokantrano hatrany ampitan-dranomasina tany ny vokatra zany inonay fa hijoro vavolombelona daholo ianareo anao tsy omby aloha hiazakazaka eto raha tonga fisokafan'ny fiangonana na mbola tsy tonga ara dia efa hanoratsoratra taratasy daholo nareo hanolotra voady ny amin'izany asan'Andriamanitra be dehibe zany ka dia mahereza matanja ny tompony ho aminareo mandrakary sotra te. Ya isaorantsika ny ray aman-dreny toy ny Hermanina izay nitondratsika tao anatin'izay fampaherezana sy famitinana izay rehetrarehetra voalaza tao anatin'izay tontolo andro izay ary isaorantsika Andriamanitra tamin'izay rehetrarehetra nataony teto androany dia inona fa ianao izay nandray an'izao onjam-peo zao na tamin'ny alalan'ny Facebook ihany koa na eto Tanindrazana na tany ampitan-dranomasina tany izay resy lahatra fa tena nikasihan Jesosy ianao ary tena tsy maintsy ho sitrany ianao raha toka tao anatin'ny aretina dia voninahitra amin'izany rehetrarehetra zany ho an'Andriamanitra irery ihany. Mialohan'ny ametrahany ray aman-dreny Pasteur Iraka Ra Samuelson Andrenirina Alain ny tsodrano dia tsara ny mampahafantatra antsika ny amin'ny fitoam-bavaka rahampitso manomboka amin'ny 7 ora maraina ny fitoam-bavaka ary dia fandraisana moa mazava ho azy ny rahampitso zany dia entanina isika tsiraray avy isa-tokantrano mba hanomana tsy fantatro izay mety hoe homanao any amin'ny tokantrano any na mety ho jus mety tsy hay arakaraka izay farisen-dahatra ao na mety rano mangatsika ihany koa tahaka ny fanaontsika dia tsara indrindra raha mahavita moa ianao mividy an'ireny le sirop ohatra ny fampiasan'ny fiangonana ireny dia tena tsara ny mampiasa an'ireny dia miomana kely amin'ny vera kely amin'izay le mahafandraisana zay dia ao anatin'ny fandraisantsika rahampitso dia mazava ho azy moa fa tahaka ny mazatra antsika ohatra nataontsika teo dia misy ihany koa ny fanatitra izay ataontsika any amin'ny tokantrano tsirairay avy any aterintsika aty amin'ny fiangonana aty rehefa manomboka amin'ny alatsinainy zany manomboka amin'ny 7 ora maraina izy teo raha tsy diso ka hatramin'ny mety atao vonana dia manomboka hatramin'iray dia azontsika aterina aty amin'ny fiangonana aty fa misokatra foana ny varavarana fa 3 amin'ny 100 ao amin'ny premier étage zany na ao amin'ny Pasteur Marcelin dia azonao aterinao tsara izany fanatitra izany na misy ampafonkarena na misy fanatitra na misy voady izay mety hoe nataonao dia aterao fa dia ho voaraisoama tsara izany voadinao zany dia raisitsika mpanajana ny ray aman-dreny Pasteur Ra Samuelson Andrenirina Alain anao ny famarana. Ya misaotra tompoko tsisy madirana ho tetenana antsony amin'izay efa voalaza rehetra teo raha sitraka ao any tokantrano any ianao dia mba hiara hitsangantsika ho famaranana n'izao fotoana izao anolorana amintsika rehetra ny tsodrano ary ao aorianany vavaka sy ny tsodrano dia ny 1:700 ny andeniny voalohany any ho ataontsika dia hiara hitsangana hivavaka isika. Misaotra anao izay Jesosy raha faly ianao androany velaro ny tananao hitondra famindram-po sy valim-bavaka ho an'ny isa-tokantrano. Inona moa Jesosy izay mety hoe hanina andray mihinana mba nafona eo anao amin'izao fifadikanana izao tsy tohinana akory izany raha oharina amin'ny fahasoavanao hamelaranao ny tananao isan'andro isan'andro amonjena ny olonao reo ny vavaka Jesosy ianao no angatahana mba hiady varotra amin'Andriamanitra fa fantatra efa enon'Andriamanitra ny fitarainanao mitondra ny fivavahanay. Angamba Jesosy niaroaro tamin'izany vavaka ny mpanotra izany ny fahotana sy ny fahadalana rehetra fa azona iantoka fa io tananao misy olatreo ny raha mivoaka amin'io Jesosy manasa manadio sy manintsy ny fivavahanay rehetra atonga an'Andriamanitra ray resy lahatra ka niraka ny anjelin'izy hitondra ny valiny isambaravarana. Jesosy Tompo fantatra efa marina miteny fikasanao ianao fa tsy mba hitaredretra ianao fa ho avy tokoa ianao amerarin'ny olom-boafidinao izay rehetra tsy voataky ny vavanay teto androany fantatray ary mbola hiangaviana ianao mivavao anay Jesosy mba tsy ho levona ny finoanay dia amin'ny anaranao ry Tompo lay ambony ny anarana rehetra no hanononanay izany misaotra Jesosy rainay ozy any an-danitra ho amasinina ny anaranao
ho tonga aneny fanjakanao atao aneny sitraponao ety atany ho tahakina any an-danitra meo anay eny ozy anina zaza ao anay ary mamelany elokay tahaka ny namelanay zay meloka taminay ary aza mitondra anay eo ny fakapanahy fa manafany amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen ho tanteraka aminao anay zao tsodranomasina tononona amin'ny anaran'ny tompontsika zao aza matahotra anao Jehova efa nanavitra anao aho efa niantso ny anaranao aho ayanao raha mitany rano ianao dia ombanao aho raha mitany ony ianao dia tsy hanavitra anao izy raha mandeha mamaky ny afo ianao dia tsy omay ary tsy rehetra aminao ilay lafo fa zao Jehova no Andriamanitra ao dia ny ray masina Israely ilay mpamonjy anao satria malala eo masoko ianao be voninahitra ianao sady tiako dia olona no meko hosolonao ary firenena hosolon'ny ainao tompo tanterao aminay izany tsotranonao zany fa zanak'izay asan'ny tananao tena adidinao tokoa fa ho anao ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ny zanak'Andriamasina ny dera ny haja ary ny voninahitra mandrakizay amen raika amby telopolo amby fitonjato ny andininy voalohany no amaranantsika n'izao fotoana izao voninahitra ho an'Andriamanitra any amin'ny avo indrindra alleluia masina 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 Jehova tompony maro enika ny voninahiny ny tany rehetra amen dia ho tanteraka tokoa ny zany amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amen dia manao velomantsika rehetrarehetra samy ho tahin'Andriamanitra tompoko